Haleloia. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Hivavaka antsika. Tsy nanana fotoana omaly an. Fa ny Tompo manome fotoana antsika foana. Amin'ny fotoana rehetra antsika dia afaka mivavaka. Vavaka izany no tena ho ataontsika eto an. Dia amin'ny 12 hariva koa mbola eto tsika. Haleloia. Amen, amen. Miaraka amintsika eto ny Tompo an. Amen. Voalohany indrindra antsika dia hangataka ny Fanahy Masina hidina eto. Amen. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Haleloia. Ilay Fanahin'Andriamanitra mahery, ilay Fanahy mpitari-dalana, ilay Fanahy mpanoro lalana no angatahantsika eto hitarika antsika. Ny amin'ny vavaka ataontsika eto dia antsika ny intercesseur, intercession Jesosy. Haleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, Fanahin'Andriamanitra mahery. Mangataka Anao izay Fanahy Masina hidina eto. Mangataka Anao izay Fanahy Masina hiaraka aminay eto. Manatreha izao fotoana izao Ianao Fanahy Masina. Mangataka Anao izay hitari-dalana anay. Aoka tsy ny herinay Fanahy Masina. Aoka tsy ny fahalalanay ny fahaizanay fa Ianao irery ihany Fanahy Masina hitarika an'izao fotoana izao. Ianao no tompon'ny fotoana, Ianao no tompon'ny fandaharana Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina hiaraka aminay eto. Midina Fanahy Masina hiteny aminay eto. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Ianao izay. Ianao ilay mpitari-dalana mahay. Ianao ilay mpanitsy lalana. Ianao ilay Fanahin'ny fahamarinana, fahamasinana. Ianao ilay mampianatra Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina mamenoa anay Fanahy Masina. Midina mamenoa anay Fanahy Masina. Midina hitarika anay Fanahy Masina. Midina meno anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ny herinao. Fenoy ny herinao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Meo fahalalana avy Aminao izay. Meo fahendrena avy Aminao izay. Meo fahazavan-tsaina avy Aminao. Fatahorana Anao. Fangovitana Anao. Fanahy Masina, omeo Fanahy mahery aho Fanahy Masina. Satria tsy nomenao Fanahy osa aho fa Fanahy mahery, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mpananatra, midina Fanahy Masina. Velombeloma aho Fanahy Masina, ento amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina, ento amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina. Mangetaheta ny hahita Anao, mangetaheta ny hihaona Aminao, mangetaheta hahalala Anao Fanahy Masina. Tsinontsinona aho, tsy mahay n'inon'inona aho Fanahy Masina ô, fa Ianao no lehibeko, Ianao no tompoiko, Ianao no arahiko, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, ampianaro ny sitraponao aho, ampianaro ny sitraponao Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mamenoa ahy Fanahy Masina ô, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, mamenoa ahy Fanahy Masina ô, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Fenoy Anao aho Fanahy Masina ô, fenoy Anao aho Fanahy Masina ô, esory ny fisainana maha olombelona, esory ny fisainana ara-nofo, esory Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko. nofoko Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, aoka Ianao Fanahy mahery hitari-dalana, aoka Ianao Fanahy mahery hitari-dalana, henoy Ianao Fanahy Masina ô, henoy ny fanatrehanao, henoy ny fanatrehanao, henoy ny hafenoanao, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mangetaheta Anao Fanahy Masina ô, mangetaheta Anao Fanahy Masina ô, mamenoa ahy Fanahy Masina ô, mamenoa ahy Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fahafenoanao, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, tsy manana afa-tsy Ianao aho, tsy manana afa-tsy Ianao aho, midina mino ahy Fanahy Masina ô, fenoy Ianao Fanahy Masina ô, maina aho raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, maina aho raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, mahatsiaro maina aho, mahatsiaro irery aho raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, Ianao ilay namako akaiky Fanahy Masina ô, Ianao ilay namako akaiky Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Ianao ilay namanay akaiky, Ianao ilay mampandresy anay, Ianao ilay mampahery anay, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, hamasino izao toerana izao, hamasino izao fotoana izao, hamasino Fanahy Masina ô, aoka ny herinao hameno anay, ny herinao hameno anay, ny herinao hameno anay. Fanahy Masina o avia, Fanahy Masina o avia, Fanahy Masina o avia, Fanahy Masina o midina, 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 mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, aoka ny fahazavanao ny hidina eto, ny fahazavanao hidina eto, ny herinao hidina eto, Ny herinao hidina eto, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, mamenoa Fanahy Masina, mamenoa Fanahy Masina, henoy Ianao aho Dada ô, henoy Ianao aho Dada ô, mila Anao aho Fanahy Masina, maina aho raha tsy eo Ianao, maina aho raha tsy eo Ianao, maina aho raha tsy eo Ianao, mila Anao aho Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, te hifandray aminao, te hahalala anao, te hahita anao, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, fenoy aho Fanahy Masinao, aoka tsy ho tapany ianao ato anatiko, fa aoka feno hitafotafo ianao Fanahy Masinao, ho feno hitafotafo ato anatiko ianao Fanahy Masinao, avia hamelombelona anay, avia hamelombelona anay, Avia hiteny aminay Fanahy Masina ô, mitenena aminay Fanahy Masina ô, mitenena aminay Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, maina aho raha tsy eo Ianao, maina aho raha tsy eo Ianao, maina aho raha tsy eo Ianao. Avia Fanahy Masina ô, ilay Fanahin'Andriamanitra mahery, ilay Fanahin'Andriamanitra mahery, homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko. Nofoko Fanahy Masina ô, Homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, Homboy amin'ny hazo fijaliana ô, Homboy amin'ny hazo fijaliana ô, Homboy amin'ny hazo fijaliana ô, Homboy Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao no hiteny amiko eto, aoka Ianao no hananatra ahy eto, aoka Ianao hitarika ahy eto, Fanahy Masina ô avia, avia Fanahy Masina ô, avia hameno an'izao fotoana izao, avia. Hiteny aminay Fanahy Masina ô, avia hananatra anay Fanahy Masina ô, avia hamelombelona anay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Hakany amin'iza moa izay? Hakany amin'iza moa izay raha tsy eo Ianao? Hakany amin'iza moa raha tsy eo Ianao? Hakany amin'iza izay Fanahy Masina? Ianao ilay namako Fanahy Masina, Ianao ilay namako Fanahy Masina, Ianao ilay mampahery ahy Fanahy Masina, Ianao ilay mampijoro ahy Fanahy Masina. Tsy nomenao fanahy osa aho fa fanahy mahery, fanahy mahery. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Velombeloma aho Fanahy Masina, velombeloma aho Fanahy Masina, velombeloma aho Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina, mila. Ianao aho Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno ahy eto. Homboy ny nofoko, ny nofoko hietry, ny nofoko hangina, ny nofoko tsy hiteny intsony. Fa aoka Ianao Fanahy no hiteny eto. Aoka Ianao ilay Fanahy no hiteny eto. Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia. Homboy ny nofoko rehetra, homboy ny nofoko rehetra. Riabashekaraba, ekarabashikaraba, Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Homboy ny nofoko Dada, homboy ny nofoko Dada, homboy ny nofoko Fanahy Masina. Ny nofoko hietry, ny nofoko hangina, ny nofoko ho maty. Aoka Ianao no hisandratra, aoka Ianao no hisandratra eto, aoka Ianao no hiteny eto. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Velombelomo Fanahy Masina, velombelomo Fanahy Masina, velombelomo Fanahy Masina. Ianao ilay mamelombelona Velombelomo Fanahy Masina, velombelomo Fanahy Masina. Aoka Ianao hitoetra ato anatiko, aoka Ianao hitoetra ato anatiko Fanahy Masina, aoka Ianao hitoetra ato anatiko Fanahy Masina. Homboy ny nofoko Fanahy Masina, homboy ny nofoko Fanahy Masina. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra, avia Fanahy Maherin'Andriamanitra, avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina meno ahy Fanahy Masina, midina meno ahy Fanahy Masina, midina meno ahy Fanahy Masina. Tsy nomenao Fanahy osa fa Fanahy Mahery, tsy nomenao Fanahy osa fa Fanahy Mahery. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Anao izao fotoana izao, anao izao fotoana izao. Aoka ny herinao hidina eto, aoka ny herinao hidina eto, aoka ny herinao hidina eto, aoka ianao hidina eto Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô. Velombelomo aho Dada ô, velombelomo aho Dada ô, velombelomo aho Fanahy Masina ô. Mainao raha tsy eo Ianao, mainao raha tsy eo Ianao. Mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, velombelomo aho Fanahy Masina ô, velombelomo aho Fanahy Masina ô, aoka Anao omeno ahy Fanahy Masina ô, aoka Anao omeno ahy Fanahy Masina ô, aoka omeno ahy Ianao Fanahy Masina ô, fenoy manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, fenoy manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, fenoy aho Fanahy Masina ô. Fenoy aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, tsy nomenao Fanahy io sao Dada ô, fa Fanahy mampahery, Fanahy mampahery, Fanahy mampijoro, Fanahy Masina ô, mitenena aminay, mitenena aminay, mitenena aminay Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, ny nofoko ho faty, ny nofoko ho maty, fa Ianao no hiteny, Ianao no hisandratra, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, mila Anao aho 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 Fanahy Masina ô, midina hiteny amiko Fanahy Masina ô, midina hiteny amiko Fanahy Masina ô, midina hananatra ahy Fanahy Masina ô, midina hamelombelona ahy Fanahy Masina ô, Mila Anao aho Fanahy Masina ô, Ilay Fanahy mahen'Andriamanitra, Ilay Fanahy mahen'Andriamanitra, midina mena e, maina raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, maina raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, maina raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ô, fa Ianao no mamelombelona ahy Fanahy Masina ô, Ianao no mampijoro ahy Fanahy Masina ô, Ianao ilay namako akaiko Fanahy Masina ô, homboy ny lelako Fanahy Masina ô, homboy ny lelako Fanahy Masina ô, homboy ny lelako Fanahy Masina ô, homboy ny foko Fanahy Masina ô, esory ny loto rehetra amin'io foko io Fanahy Masina ô, hiala ny lolompo, hiala ny ratsy rehetra, fa Ianao no hanjaka ato anatiko Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, esory ny kirana masoko, ny kirana masoko, ny fisainana maloto, esory Fanahy Masina ô, esory Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao no hidina eto, aoka Ianao hidina eto, aoka Ianao hiasa eto. Midina Fanahy Masina ô, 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 avia Fanahy Masina ô, ao. Aoka Anao hameno an'izao toerana izao. Aoka Anao hameno an'izao toerana izao, Fanahy Masina ô. Ny herinao hidina eto, Fanahy Masina ô. Ny herinao hidina eto, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Ilay namako akaiky, ilay mpampahery ahy, ilay mampijoro ahy. Avia, Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, omboy ny nofoko Dada ô. Omboy ny nofoko, tsy ny nofoko hita fa Ianao. Ho maty ny asan'ny nofo rehetra. Ho maty ny asan'ny nofo rehetra, Fanahy Masina ô. Ho maty ny asan'ny nofo rehetra Dada ô. Fa aoka Ianao hiasa eto, Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hiasa eto, hanamboatra ahy, hanamboatra ny toetrako, hanamboatra ny fihetsiko, hanamboatra ny fijeriko, Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, avia. Amboaro aho, Fanahy Masina ô. Tefeo aho, Fanahy Masina ô. Amboaro amin'ny toe-poko, amboaro amin'ny fihevitro, amboaro amin'ny toetrako, amboaro aho, Fanahy Masina ô. Amboaro aho, Fanahy Masina ô. Amboaro aho, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Mila Anao, Fanahy Masina ô. Mila Anao, Fanahy Masina ô. Mila Anao, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Avia, Fanahy Masina ô. Mamenoa, amenoa, Fanahy Masina ô. Mamenoa, Fanahy Masina ô. Amenoa, Fanahy Masina ô. Mamenoa, Fanahy Masina ô. Ameno Fanahy Masina ô. Midina ameno ahy Fanahy Masina ô. Midina ameno ahy Fanahy Masina ô. Velombeloma aho Fanahy Masina ô. Velombeloma aho Fanahy Masina ô. Velombeloma aho Fanahy Masina ô. Mila Anao aho Fanahy Masina ô. Satria tsy nomenao Fanahy osa aho, fa Fanahy mahery, Fanahy mahery no ato anatiko, Fanahy mahery no ato anatiko, Fanahy mampijoro no ato anatiko. Henoy aho Fanahy Masina ô, Omboy ny asan'ny nofo rehetra, omboy ny asan'ny nofo rehetra Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hitari-dalana, aoka Ianao no hampahery, aoka Ianao no hampianatra. Fanahy Masina ô, foano ny détresse rehetra, foano Fanahy Masina ô. Aoka ny fifalianao no hanjaka eto, aoka ny fifalianao no hanjaka eto, ny herinao no hanjaka eto. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay. Mahay ny izay raha tsy eo ianao, mahay ny izay raha tsy eo ianao, ilay Fanahy mpananatra, ilay Fanahy mampijoro, ilay Fanahy mampahery, ilay Fanahy ny fahamarinana, ilay Fanahy mampijoro anay ho vavolombelon'i Jesosy. Fanahy Masina ô, Ianao ilay mampiteny, Ianao ilay mampiteny anay. Fanahy Masina ô, ovay izay, ovay ho tonga olom-baovao. Fanahy Masina ô, ovay amin'ny toetra ratsinay rehetra, ovay izay Fanahy Masina ô, fa aoka Anao no hitoetra ato anatinay, aoka Ianao hitoetra ato anatiko Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanjaka ato anatiko Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia, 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 Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Araba sheka rababa, Eka raba sheka rababa, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mamenoa Fanahy Masina ô, mamenoa Fanahy Masina ô, mamenoa Fanahy Masina ô, mamenoa Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, ameno anay eto Ianao, ameno anay eto Ianao, hiteny aminay eto Ianao, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mpanitsy lalana, Fanahy Masina ô avia, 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 Fanahy Masina ô mitenena, Fanahy Masina ô mitenena, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô omboy ny nofoko, omboy ny nofoko. Homboy ny asan'ny nofo rehetra, ny asan'ny nofo ho maty, ny asan'ny nofo ho faty, fa ny Fanahy no hisandratra, fa ny Fanahy no hisandratra eto, dia ny anaranao Fanahy Masina ô, Ianao no indraindraiko, Ianao no patron-ko, Ianao no lehibeko, Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, aoka tsy izao no hita fa Ianao, aoka tsy izao no hita fa Ianao, Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny Ray, Fanahy mampahery, Fanahy mampahery, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Aoka ny herinao hidina eto, aoka ny herinao hidina eto. Fanahin'Andriamanitra, Fanahin'Andriamanitra, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mahery, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina, velombeloma, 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 aoka Ianao ny hisandratra, aoka Ianao ny hisandratra, aoka Fanahy Masina ny hisandratra eto, Fanahy Masina ho avy, Fanahy Masina ho avy, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, Ekariabasekarababa. Midina Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Midina Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Hanombo ny nofoko rehetra Ianao. Hanombo ny nofoko rehetra Ianao. Ny nofo ho maty, ny asa nofo ho faty. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, ny asa nofo ho faty. Fa Ianao no hisandratra, Ianao no hisandratra, ny anaranao no hisandratra, ny anaranao no hisandratra. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, Veriabashekarabababa, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, velombeloma Fanahy Masina, velombeloma, velombelomo ny fanahiko, velombelomo ny fanahiko, aoka ianao hisandratra eto Fanahy Masina, fa ny nofo ho faty, ny nofo ho faty, ho resy ny asan'ny nofo rehetra, ho resy ny asan'ny nofo rehetra. Anao no hisandratra, ilay Fanahy mahery, ilay Fanahy mpananatra, ilay Fanahy mpitari-dalana, ilay Fanahin'ny fahamarinana, ilay Fanahin'ny fahamasinana. Dina Fanahy Masina, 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 ameno ahy Fanahy Masina, ameno ahy ny Fanahy Masina, ameno ahy ny Fanahy Masina, nanomboka amin'ny lohako, ameno ahy ny Fanahy Masina, amin'io voloko io, amin'io lohako io, ameno ahy ny Fanahy Masina, amin'ny tenako manontolo, amin'ny tenako manontolo, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina. Ka tsy izaho intsony no velona, fa Ianao Kristy no velona ato anatiko. Avia Fanahy Masina ô, homboy ny asan'ny nofo, homboy amin'ny hazo fijaliana ô, homboy amin'ny hazo fijaliana ô ny asan'ny nofo. Aoka Anao hisandratra eto Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina hiasa eto Fanahy Masina ô, midina hiasa eto Fanahy Masina ô, hiasa eto Ianao Fanahy Masina ô, hiasa eto Ianao Fanahy Masina ô, hiasa eto Ianao Fanahy Masina ô, hiasa eto ny herinao, hiasa eto ny hosotrao, Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, homboy ny asan'ny nofo, homboy ny asan'ny nofo, homboy ny asan'ny nofo, fa Ianao no hisandratra, Ianao no hisandratra, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, homboy ny asan'ny nofo, homboy ny asan'ny nofo, homboy ny asan'ny nofo, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, ameno ahy Fanahy Masina, ameno ahy ny Fanahy Masina, midina ameno ahy Dada ô, midina ameno ahy Dada ô, henoy aho Fanahy Masina, henoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, Fanahy Masina, Ianao manombo ny nofoko rehetra, Ianao manombo ny nofoko rehetra, Ianao manombo ny nofoko rehetra, Fanahy Masina, sokafo anay ny varavaran'ny lanitra, sokafo anay Fanahy Masina, satria mitady Anao izay, mangetaheta Anao izay, te hahita Anao izay, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina. Haleloia, Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, mila Anao aho Dada, mila Anao Fanahy Masina, homboy ny asan'ny nofo, homboy ny asan'ny nofo rehetra. Haleloia. Fanahy Masina avy, Fanahy Masina avy, mila Anao aho Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, tsy manana afa-tsy Ianao aho, tsy manana namana afa-tsy Ianao aho, Ianao ilay namako akaiky, Ianao ilay namako akaiky, Ianao ilay nanova ny fiainako, Ianao ilay nanova ny fiainako, Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, mila Anao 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 Fanahy Masina, ny nofoko ho faty, fa Ianao no hisandratra, ny anaranao no hisandratra, ny anaranao no hisandratra, n'aiza n'aiza misy ahy, n'aiza n'aiza no alehako, Fanahy Masina, ny anaranao no hisandratra, ny anaranao no hisandratra, Fanahy Masina, tiana Fanahy Masina. Karibaba, ovay ny atmosfera rehetra amin'izao trano izao, ovay ny atmosfera mavesatra rehetra, Fanahy Masina, anova ianao ny atmosfera rehetra amin'izao trano izao, aoka ny herinao hidina eto, aoka anao hidina eto, Fanahy Masina, amelombelona anay, amelombelona anay, Fanahy Masina avy, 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 Fanahy Masina avy. Avy Fanahy Masina, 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 avy Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina. Avia ameno aho Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy Anao Fanahy Masina, fenoy Anao Fanahy Masina, fenoy Anao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina. Fanahy mahery, tiana Fanahy Masina, tiana amin'izao toerana izao, tiana amin'izao toerana izao, tiana amin'izao toerana izao Fanahy Masina. Ameno Fanahy Masina, ameno Fanahy Masina, ameno Fanahy Masina, tiana Fanahy Masina, henoy aho Fanahy Masina, henoy aho Fanahy Masina, aoka Ianao hiasa eto, aoka Ianao hiasa eto Fanahy Masina, aoka Ianao hiasa eto Fanahy Masina, tiana Fanahy Masina, tiana Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, Mpampianatra tsara indrindra Ianao, Mpampianatra tsara indrindra Ianao, maneho ny zava-miafina rehetra Ianao, mampahalala izay rehetra tsy fantatra Ianao, Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, dina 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 Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina, henoy aho Fanahy Masina, henoy aho Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao. Fanahy Masina mila Anao aho, Fanahy Masina mila Anao aho, Fanahy Masina mila Anao aho. Ianao no Tompoko, Ianao no Mpanjakako. Tsy mila sitraka na amin'iza n'iza afa-tsy Ianao aho, Fanahy Masina. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Henoy Ianao izao fotoana izao, henoy Ianao izao fotoana izao. Ny herinao hameno anay, ny herinao hameno anay, ny herinao hameno anay, ny herinao Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, avia Fanahy Masina, Fanahy Masina avia. Fanahy Masinao ve? Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao ve? Fanahy Masinao ve? Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao ve? Fenoy Ianao Fanahy Masinao. Foano ny tsy avy aminao rehetra. Foano ny tsy nambolenao rehetra. Hafanao Fanahy Masinao. Fanahy Masinao. Esory ny asan'ny nofo. Esory ny asan'ny nofo. Esory ny asan'ny nofo. Aoka ianao Aoka ny Fanahinao Masina irery ihany hiasa eto. Fanahinao Masina irery ihany. Fanahy Masinao avy. Fanahy Masinao avy. Fanahy Masinao avy. Fanahy Masinao avy. Dina Fanahy Masina. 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 Ameno ny foko Ianao Fanahy Masina. Ameno ny foko Ianao Fanahy Masina. Ameno ny fisainako Ianao Fanahy Masina. Ameno aina Fanahy Masina. Ameno aina Fanahy Masina. Ka ny asan'ny nofo ho faty. Ny asan'ny nofo ho faty. Fa Ianao no hisandratra eto. Ny fanahinao Andriamanitra hisandratra eto. Ny fanahinao hisandratra eto. Ilay fanahy mpampahery. Ilay fanahy mpamaha olana. Ilay fanahy mpanitsy lalana. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Fanahy Masina ambony nofoko. Ambony nofoko amin'ny hazo fijaliana. Ambony nofoko amin'ny hazo fijaliana. Ambony nofoko amin'ny hazo fijaliana. Omboy Fanahy Masina. Omboy nofoko Fanahy Masina. Omboy ny nofoko Fanahy Masina. Omboy ny nofoko Fanahy Masina. Ny nofoko. Omboy ny nofoko rehetra Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina. Omboy ny asan'ny nofo. Omboy ny asan'ny nofo. Omboy ny asan'ny nofoko Fanahy Masina. Aoka Ianao hiasa eto. Aoka Ianao hiasa eto. Aoka Ianao hiasa eto. Aoka Ianao hiasa eto. Aoka Ianao hiasa eto Fanahy Masina. Aoka Ianao hiasa eto Fanahy Masina. Aoka Ianao hiasa eto Fanahy Masina. Dina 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 Fanahy Masina. Ameno amin'izao ora sy fotoana izao. Dina ameno ahy Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina. Fanahy Masina hitombo ato anatiko Ianao. Hitombo ato anatiko Ianao Fanahy Masina. Za hietry fa Ianao hisandratra. Za hangina fa Ianao no hiteny. Fanahy Masina ave. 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 Mitenena Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Tenena Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Ampahitao ny voninahitrao Fanahy Masina. Ampahitao ny voninahitrao Fanahy Masina. Ampahitao ny halebiazanao Fanahy Masina. Fanahy Masina mila Anao aho. Ampahitao ny hatsaranao aho. Ampahitao Anao ao Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô mitenena. Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô avia. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Tsy omenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Fanahy mahery ny ato anatinay. Fanahy mampandresy anay. Mampandresy amin'ny ady rehetra atrehinay. Fanahy Masina ô fenoy. Fanahy Masina ô fenoy Jésus. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy Anao izay Dada ô. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Tsy nomenao Fanahy osa izay Dada ô. Tsy nomenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Tsy omenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Midina amin'izao ora sy fotoana izao. Ameno anay Fanahy Masina ô. Ameno anay Fanahy Masina ô. Midina hiteny aminay. Midina hiteny aminay. Midina hampahafantatra anay ny sitraponao Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Avia ameno anay. Avia ameno anay. Avia hitarika anay. Ento amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô. Ento amin'ny toerana tsara indrindra izay Fanahy Masina ô. Ento amin'ny toerana tsara indrindra ahitanay ny voninahitrao. Ahitanay ny voninahitrao. Fanahy Masina ô tariho izay. Fanahy Masina ô avia. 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 Tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Tsy nomenao Fanahy osa izay, tsy nomenao Fanahy osa izay, fa Fanahy mahery, fa Fanahy mahery, midina Fanahy Masina ô, midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina ô. Midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina ô. Midina mino anay Dada ô. Midina mino anay Dada ô. Midina mino anay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Fanahy mpampahery. Fanahy mpampahery. Fanahy mpitari-dalana. Fanahy mpanitsy lalana. Manitsy ny dianay. Mananatra anay. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia fa mila Anao izay. Avia fa mila Anao izay. Omboy ny nofoko, omboy ny nofoko Fanahy Masina ô. Aoka tsy izaho no hita fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo, Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Avia hameno anay, avia hameno anay, avia hitarika anay, tariho izay Fanahy Masina ô, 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 mila Anao izay Dada ô, mila Anao izay Dada ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, avia hameno anay, avia hameno anay amin'ny vavaka ataonay eto, ny amin'ny vavaka ataonay eto Fanahy Masina ô. Mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay mivavaka ataonay eto Fanahy Masina ô. Fanahy mahery nomenao anay, Fanahy mahery nomenao anay, Fanahy mahery nomenao anay, Fanahy mampandresy, Fanahy mampandresy, Fanahy mampandresy, Tiana Fanahy Masina ô, Tiana Fanahy Masina ô, Tiana Fanahy Masina ô, Avia Fanahy Masina ô, He Jésus, Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, omboy ny nofoko, omboy ny nofoko, ento amin'ny toerana masina indrindra aho, ento amin'ny toerana masina indrindra aho Fanahy Masina ô, ahitako ny voninahitrao, ahitako ny hatsaranao, ahitako ny voninahitrao, ahitako ny halehibiazanao, avia Fanahy Masina ô, te hahita Anao aho Dada ô, te hahita Anao aho Dada ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, omboy ny nofoko. Tsy ny nofoko no hita, tsy ny nofoko no hiteny, fa Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra, Ianao ilay Fanahy mahery. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Hariba shekaraba karibo shekaraba. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina hiteny aminay, midina hananatra anay, midina hitari-dalana anay. Tariho izay, ampianaro izay. Tsy mahalala izay raha tsy eo Ianao, tsy zavatra fantatray raha tsy eo Ianao. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, homboy ny nofon'ny lelako, homboy ny nofon'ny molotro, homboy ny nofon'ny masoko, homboy ny nofon'ny fisainako, homboy ny nofon'ny foko, homboy ny nofon'ny tanako, homboy ny nofon'ny tongotro. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô. Maina izay raha tsy eo Ianao, maina izay raha tsy eo Ianao. Mila Anao izay, mila zava-baovao avy Aminao Fanahy Masina ô, mila zava-baovao avy Aminao Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Velombelomo Fanahy Masina ô, velombelomo Anao Fanahy Masina ô. Jésus, maina izay raha tsy eo Ianao, maina izay raha tsy eo Ianao. Te hahita ny voninahitrao izay, te hahita ny halebiazanao izay. Midina Fanahy Masina ô, manetry tena eto anatrehanao, manetry tena eto anatrehanao, Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko tsy ho hita, homboy ny nofoko tsy ho hita, homboy ny nofoko tsy ho hita. Harabashikarababa. Jesus. Kerabashikarabababa. Homboy ny nofon'ny fisainako, ny fisainana ratsy rehetra, ny fisainana olona rehetra, esoro amin'io fisainako io, esoro amin'io fisainako io, fa aoka ianao no hiasa eto, aoka ianao no hiasa eto, aoka ianao no hiasa eto, aoka ianao no nombo ny nofonay, ny nofonay ho faty, ny nofonay ho maty, ny nofonay tsy ho hita, fa ianao re Fanahin'Andriamanitra, ianao re Fanahin'Andriamanitra, ianao re Fanahin'Andriamanitra, hidina ato anatiko, hidina ato anatiko, hanamboatra ahy, hanamboatra ny toetrako, hanamboatra ny fisainako, hanamboatra ny lelako, hanamboatra ahy Ianao Fanahy Masina ô, Ianao no manova Fanahy Masina ô, Ianao no manova Fanahy Masina ô, Haleloia. Ianao no manova Fanahy Masina ô, fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Ianao Fanahy Masina ô no manova ny toetrako ratsy rehetra. Fanahy Masina ô, mila fanavaozana avy Aminao izay, mila fanovana avy Aminao izay. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô tariho, Fanahy Masina ô velombelomo, velombelomo Fanahy Masina ô. Heraboshekarababababo, shekarababababo. Hoyabaskerabababa. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mila Anao aho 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 Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Ianao ilay mpamaha olana, Ianao ilay mamaha ny olana rehetra, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, homboy ny nofoko, homboy ny nofoko, homboy ny nofoko, ny nofoko tsy ho hita, ny nofoko tsy ho hita, ny nofoko tsy ho hita, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Tiana Fanahy Masina, Tiana Fanahy Masina, Haleloia. Tiana Fanahy Masina, Tiana amin'izao toerana izao Dada ô, Tiana amin'izao toerana izao, Tiana amin'izao toerana izao Fanahy Masina ô, Tiana amin'izao toerana izao Fanahy Masina ô, foano tsy avy aminao rehetra, foano tsy avy aminao rehetra, Fanahy Masina ô avia, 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 Karabos, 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 Jésus, Dada, Ariabasi, Kariababa, Baba, Ariabas, Karabos, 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 Tu es mon Père, tu es mon Père, mon Père, Ariabas, Karababa, Baba. Tia mababa ary amashikada bababa. Mila ny fananao aho Dada. Mila ny fananao aho Dada. Ny fanahinao no mampandresy anay. Ny fanahinao no mampandresy anay. Ny Fanahinao no mampandresy anay. Ny Fanahinao no mampahery anay. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Aya bashikara baba Kera bashikara baba ba. Ye kara boshikara baba bosh. Ye kara boshikara bokara boshikara bakara giskara bashikara bakara yarga baskara baba ba. Fanahy Masinao mila Anao aho. Fanahy Masinao mila Anao aho. Mila Anao aho Fanahy Masinao. Tsy nomenao Fanahy osa fa Fanahy mampahery. Mampahery amin'ny sarotra. Mampahery ao anatin'ny ady. Mampandresy manoloana ny asan'ny maizina sy ny fahavalo rehetra. Satria mahery Ianao Andriamanitra. Mahery Ianao ilay Andriamanitra. Mahery Ianao ilay Andriamanitra. Fanahy Masinao ave. Fanahy Masinao ave. Ary mba shekar bakatatata. Mangetaheta ny hahita Anao izay. Mangetaheta ny hahita Anao, mangetaheta. Mangetaheta ilay ranon'andro velona, ranon'aina velona avy Aminao. Fanahy Masinao ave. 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 Fanahy Masinao midina. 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 Mila Anao aho Fanahy Masinao. Mila Anao Fanahy Masinao. Mila Anao Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fitarihanao. Mila ny fahafenoanao. Mamenoa Fanahy Masinao. Mamenoa Fanahy Masinao. Mamenoa Fanahy Masinao. Ianao ilay Tompoko. Ianao ilay Andriamanitro. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Haleloia. Hariabasiekarbatabakarioskeraba yakariaskerabasikarababa nikariabaskarabasikarababa Yeshua Mashiach bakaribosekaraba Yeshua Adonai arabosekarababa Elohim arabasekariababa Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave. Déborde-moi Saint-Esprit. Fenoy mitafotafo ao Fanahy Masinao. Fenoy mitafotafo ao Fanahy Masinao. Fenoy Ianao ny molotro. Fenoy Ianao ny sofiko. Fenoy Ianao ny masoko. Fenoy Ianao ny fisainako. Fenoy Ianao ny foko. Fenoy Ianao ny tenako manontolo Fanahy Masinao. Fenoy Ianao Fanahy Masinao. Aoka tsy ho irery aho fa eto Ianao. Aoka Ianao eto anilako Fanahy Masinao. Aoka Ianao ary basika bakata bakary kosi bakary basi. Kota bakary kosi bakary kosi bakary bakatata. Ikara bakary bosi ikara bakata koto basi ikara bosi ikara bakara ba. Fanahy Masinao ave. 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 Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao mameno. Fanahy Masinao midina. Fenoy aho Fanahy Masinao. Manomboka aminao ka hatrany amin'ny faladiko. Manomboka aminao ka hatrany amin'ny faladiko. Aoka tsy hifantoka ny zavatry ny tany intsony fa ny zavatry ny lanitra. Afatoa any aminao ny fisainako. Afatoa any aminao ny fisainako Dada ô. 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 Any aminao ny fisainako Fanahy Masina ô. Any aminao ny fisainako Jesosy ô. Any aminao ny fisainako Fanahy Masina ô. Hifantoka any aminao, hifantoka any aminao, hifantoka any aminao, hifantoka any aminao Fanahy Masina ô. Afatoa any aminao, afatoa any aminao, afatoa any aminao, afatoa any aminao Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô. Hifantoka any aminao, hifantoka any aminao Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô marika masikara marika. Oria masikara baba. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, ampaitao ny voninahitrao, ampaitao ny voninahitrao, ampaitao ny halebiazanao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina amin'izao toerana izao, amin'izao fotoana izao, amin'izao video izao. Midina aminay tsirairay avy, midina aminay tsirairay avy. Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mahery, midina Fanahy Masina. Haleloia. Hampandresy anay Ianao, hampandresy anay Ianao, hampahery anay Ianao. Fanahy Masina, mila Anao aho Dada, mila Anao aho Dada, mila Anao aho Dada, Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Mbola hangataka ny Fanahy Masina hatrany tsika, hangataka ny afony hameno antsika, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Angataho fa hosotra ho anao izany, hosotra ho anao izany. Haleloia. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Mangataka ny afonao aho Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao hidina eto Fanahy Masina. Ny afonao hidina eto Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina mino e. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina ameno e. Afonao Fanahy Masina ameno rehetra eto. Adonai. Mila ny afonao Adonai. Elohim, mila anao aho, mila ny afonao. Afonao Fanahy Masina, mila ny afonao Adada. Jesus. Mila ny afonao Adada. Mila ny afonao Fanahy Masina. Ary tsaho amiko ny afonao Dada. Ary tsaho amiko Jesosy ny afonao. Iredareda eto ny afonao Fanahy Masina. Ho tsapanay amin'ny tenanay izany. Hamangy anay Ianao Fanahy Masina. Hamangy anay amin'ny afonao. Ilay afonao mampahery. Ilay afonao mandravarava ny asan'ny maizina rehetra ato anatinay. Izay miafokafona anatinay rehetra doro amin'ny afonao Fanahy Masina. Vaokanao hidina eto hanositra anay ny afonao. Hanositra anay ny afonao. Hanositra anay ny afonao. Ny afonao hidina eto, afonao, afonao Fanahy Masinao, Mon Père Adonai, ny afonao, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao nositra ahy, ny afonao nositra ahy, ny afonao nositra ahy, hosory ny afonao aho, hosory ny afonao aho, ny afonao nositra ahy. Ny afonao nositra, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao nositra, ny afonao nositra, hosory ny afonao Fanahy Masina, hiredareda eto, ho tsapanay ny hafananao, ho tsapanay ny hafananao, hanositra ny tananay, hanositra ny tongotray, hanositra ny lohanay, hanositra ny masonay, hanositra ny lelanay, hanositra ny sofinay, hanositra ny Anao Fanahy Masina. Amin'ny alalan'ilay afonao, ilay afonao mahery, ilay afonao mampandresy, ilay afonao, ilay afonao Fanahy Masinao, ilay afo niseho tamin'i Mosesy, ilay afo nidina teo anoloan'ireo andriamanitry ny Bala, ilay afo narotsakao, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina nirotsaka tamin'ny mpianatra, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina, izany ihany koa nidina eto amin'izao ora sy fotoana izao, ilay afonao Fanahy Masina, ilay hafananao, ilay hafananao, ny afon'ny Fanahy Masina, ilay andrin'ny afo, ilay andrin'ny afo, ilay Andriamanitra afo, ilay Andriamanitra mandoro, ilay afo mandoro, afonao hidina eto ato. Hamangy anay ny afonao, hamangy anay ny afonao, hanositra anay ny afonao, afon'ny Fanahy Masina, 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 hidina eto, hiredareda eto, hiredareda eto, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina, hanositra anao Dada amin'ny alalan'ny afonao, amin'ny alalan'ny afonao, amin'ny alalan'ny afonao, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hidina hameno ahy, hidina hameno ahy, hidina hampandresy ahy, afon'ny Fanahy Masina, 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 Shekaribaba. Haleloia, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, hanafana ny tenako, hanafana ny tenako, hameno ahy hiredareda ato ny fitiavako anao Fanahy Masina, ny fitiavako anao Jesosy ô, ny fitiavako anao hiredareda ato Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, ny fatahorako anao hiredareda ato anaty, ny fatahorako anao hiredareda ato anaty, Fanahy Masina ô, arotsaho ny afonao, arotsaho ny afonao, arotsaho ny afonao, ka tsy hisy zavatra tiako intsony mihoatra anao, fa ianao no tiaviko, ianao no namako, ianao no sakaizako, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, aoka ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hirotsaka eto, ny afonao hanosotra ahy, ilay afo mandoro, ilay afo. Mandrava, ilay afon'ny Fanahy Masina mampahita ny masom-pananay, mampahiratra ny masom-pananay, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hiredareda eto, hiredareda eto, eto ny afonao Fanahy Masinao, eto ny afonao Fanahy Masinao, izay andosiran'ny fahavalo, izay andosiran'ny fahavalo, ilay afon'ny Fanahy Masina, hameno ny tenako manontolo, hameno ny tenako manontolo, ny afonao Dada ô. Ny afonao dada ô, hisokatra ny varavaran'ny lanitra ka hiredareda hirotsaka eto ny afonao, ny afonao, ny hosotry ny afonao, ny hosotry ny afonao, ny hosotry ny afonao Fanahy Masina ô, fenoy ny hosotrao zay, fenoy ny hosotrao zay, fenoy ny hosotrao zay, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina, hanosotra ny afonao, hanosotra ny afonao, hanosotra ny afonao, hanosotra ny afonao, ilay afon'ny Fanahy Masina, Ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina, hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, hameno anay izay tonga eto, hameno anay izay tonga eto, midina ny afonao Fanahy Masina ô. Midina ny afonao Fanahy Masina ô, ilay afo mandoro, ilay afo mandoro, midina ny afonao, midina ny afonao, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, ampidino eto ny afonao Dada ô, ampidino eto ny afonao Fanahy Masina ô. Ampidino eto ny afonao Fanahy Masina ô, ho tsapanay izany afonao izany, ho tsapanay izany afonao izany, midina ny afonao Fanahy Masina ô, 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 ilay afo mandoro, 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 ilay afo mandrava, mandravarava ny asan'ny maizina rehetra, mandravarava ny asan'i Satana rehetra, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina, hidina meno anay, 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 hidina hiteny aminay, ilay afonao hanosotra anay, ilay afonao hanosotra anay, ilay afonao Fanahy Masina ô, ilay afonao Fanahy Masina ô. Hosory ny afonao izay Jesosy ô. Hosory ny afonao izay Fanahy Masina ô. Aoka ny afonao hidina eto, ny afonao hiredareda, ny afonao Fanahy Masina ô. Agoshikarimadabakadabasikarababaaba. Yekariabaskarabashekarabababa. Que ton feu me visite, que ton feu me visite, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, descends parmi nous, descends parmi nous, le feu de Saint-Esprit, le feu, le feu, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, la puissance de ton feu, papa, la puissance de ton feu, papa, le feu de ton esprit, le manteau de ton esprit, Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, ny afonao meno ahy, ny afonao meno ahy, ny afonao meno ahy, ny afonao redareda, ny afonao redareda, ny afonao redareda eto. Hariabashekarabababa. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ameno anay tsirairay avy, ameno anay tsirairay avy, ameno anay ny afonao, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandrava, ilay afon'ny herinao, ilay afon'ny herinao arotsakinao tamin'i Elia, arotsakinao aminay ny herin'ny afonao, puissance ny afonao, afon'ny Fanahy Masina, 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 hiredareda eto, hiredareda. Ireto ny afonao, ilay afo manontolo, ilay afo mandrava, ilay afo ny hosotrao, ilay afo ny hosotrao. Fenoy ny afo ny hosotrao aho Fanahy Masina ô, ny afo ny hosotrao Fanahy Masina meno anay, ilay hosotry ny afonao, ilay hosotry ny afonao, ilay hosotry ny afonao, ilay hosotry ny afonao Dada ô, fenoy aho amin'ny lelako, ny amin'ny masoko, ny amin'ny foko, fenoy ny hosotry ny afonao, ilay afonao meno e, ilay afonao meno e, ny afonao meno e, ny afonao meno e, ny afonao meno e, ny afon'ny Fanahy Masina, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit me remplit de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, le feu de ta gloire, le feu de ta puissance, le feu des manteaux de l'Esprit de Dieu, le feu, le feu, le feu me remplit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, remplis-moi papa, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, le feu me remplit, le feu me remplit, le feu de Saint-Esprit, le feu de ta gloire, le feu de ta puissance, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, de mes cheveux, dans mes yeux, dans ma bouche, dans ma langue, dans mon cœur, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit, remplis-moi papa, remplis-moi, remplis-moi, baptise-moi par ton feu, baptise-moi par ton feu me baptise, ton feu me baptise, baptise-moi papa de ton feu me baptise, ton feu de ton esprit. Erabos, karabos, karabos, yakados, yakados, yakados. Remplis-moi papa, remplis-moi ton esprit me remplit papa, ton esprit me remplit, ton esprit me remplit, ton esprit me remplit. Remplis-moi ta force, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, les feux de ta puissance, les feux de ta puissance, les feux de ta puissance. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao, ny afonao, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao Fanahy Masina. Rabakarebos, ekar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 abos. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi ton feu de ta gloire, le feu de ta gloire, la puissance de ton feu, la puissance de ton feu. Oins-moi de ton feu, papa. Oins-moi de ton feu, papa. Sur ma tête, oins-moi de ton feu, oins-moi de ton feu, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit. Remplis-moi, papa. Remplis-moi, papa. Remplis-moi ton feu. Ton feu me visite. Ton feu me visite. Le feu de ton esprit. Le feu de ton esprit. Remplis-moi, papa. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Je n'ai rien que toi. Je n'ai rien que toi. C'est toi, mon ami fidèle. C'est toi, mon ami fidèle. Saint-Esprit, viens. Saint-Esprit, viens. Viens, papa. Viens, Saint-Esprit. Remplis-moi, papa. Remplis-moi, papa. Remplis-moi de ton esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Mila anao, Fanahy Masina. Mila ny afonao, mila ny afonao. La puissance de ton feu, la puissance de ton feu. Je peux pas faire quelque chose sans ton esprit, papa. Remplis-moi, papa. Remplis-moi de ton feu. Remplis-moi de ton feu. Le feu de ta gloire, le feu de ta puissance, le feu de ta puissance. Mais remplis ma tête à mes pieds. Remplis-moi, papa. Oins ma tête, papa. Oins ma tête, papa. Oins-moi de ton feu. Remplis-moi, papa, de ton feu. Les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanako, amin'ny tongotro, ny afon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako, amin'ny sofiko, amin'ny lelako, amin'ny masoko, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina me visite. Jésus. Kerabos, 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 J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, Yahweh. Ariabashikarababa. La puissance de ton feu, papa. Oins-moi de ton feu, papa. Oins-moi de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu. J'ai besoin de ton feu, Yahweh. Le feu de ton esprit, papa. Le feu de ton esprit me oint de ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Oins-moi, papa. Oins-moi de ton feu, papa. Efa eo amin'ny Fanahinao Masina dia miaiky izay ny heloka rehetra, miaiky izay ny fahadisoana rehetra, miaiky ny fahotana rehetra. Efa eo ny herin'ny Fanahinao Masina, efa eo ny herin'ny Fanahinao Masina, efa eo ny herin'ny puissance-nao, ny herin'ny puissance-nao. Yahweh, Yahweh, j'ai besoin de ton feu, papa. C'est ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu. Le feu de ta gloire. Le feu de ton esprit. Feno ny afonao, Fanahy Masinao, fa izany mitahiry anay mandra-piavinao. Ny afonao no mitahiry anay mandra-piavinao, Fanahy Masinao. Ny afonao, ny afonao, ny afonao. La gloire de ton feu, la puissance de ton feu. Remplis-moi, papa, remplis-moi, papa. Baptise-moi de ton feu. Tsy andeha hamery ny tenako aho. Tsy andeha hamery ny tenako fa hamerinao irery ihany Fanahy Masina. Hamery ny herinao. Ary ny afonao Fanahy Masina, ny afonao mino ahy. Ny afonao, ny afonao ny hampiteny ny lelako, ny afonao no hampahiratra ny masoko, ny afonao no hampahiratra ny fisainako, ny afonao Fanahy Masina iredareda, iredareda, iredareda eto ny afonao. Ny afonao iredareda eto tahaka ilay afo nisehoanao tamin'i Mosesy. Tamin'ilay hazo roy memy teo ianao no niteny tamin'i Mosesy. Ianao ilay andrin'ny afo. Et ton feu me visite, papa. Et ton feu me visite. Les feux, les feux, les feux, les feux de ton esprit, papa. Oins-moi de ton feu, papa. Oins-moi de ton feu. Oins-moi de ton feu. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Kariaba shekariaba baba. Ye karabo shekaraba babos. Alléluia. Alléluia. Que les feux me visitent. Que les feux te visitent. Les feux de l'Esprit de Dieu. Les feux de l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afo mandevona, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina. C'est la puissance. Le feu, c'est la puissance. Le feu, c'est la gloire. Le feu, c'est le manteau. Le feu de l'Esprit. Le feu de l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Remplis-moi, papa. Remplis-moi, papa. Oins-moi de ton feu, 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 papa. Le feu de ton esprit. Le feu de ton esprit. Visite-moi de ton feu, papa. Visite-moi de ton Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hiteny eto, ny afonao Fanahy Masina hiredareda eto, ilay afo manasitrana, ilay afo manao fahagagana, ilay afo narotsakao tamin'i Elia raha niady tamin'ireo mpaminany Bala izy, dia teo ianao nandrotsaka ny afonao, teo ianao nandrotsaka ny herinao, ilay herin'ny Fanahy Masina, ilay herin'ny Fanahy Masina, ilay nampisaraka ny ranomasina mena, ilay herin'ny Fanahy Masina. Masina, Ilay namorona izao rehetra izao, Ilay Fanahy Maherin'Andriamanitra, Ilay Fanahy Maherin'Andriamanitra, ny afonao Fanahy Masina ameno anay amin'izao ora sy fotoana izao, ameno anay ny herinao, ameno anay ny afonao, ameno anay hatrany amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, midina ny afonao, midina eto ny afonao Dada ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ameno ny lohanay tahaka namenoanao ny mpianatra fahiny, ireo mpianatra raha nivory dia tonga ny afonao, nifofofofo ny rivotra dia tonga ny afo nanenika an'izy ireo, nanenika ny loharaka. Nameno ny lohan'izy ireo ny afonao Fanahy Masina ô, niredareda ka niteny amin'ny teny tsy fantatra izy ireo, dia ny herin'ny afonao izany, ny herin'ny afonao dia tsy zakanay izany, ny herin'ny afonao dia tsy zakanay izany, satria afo mandoro, afo mandoro, ny herin'ny Fanahy Masina, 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 hidina hameno anay. Ny afonao, ny afonao, ny afonao, ny afonao Dada ô, hidina hameno anay. Ny arabashekarababa, hidina hameno anay, hidina hameno anay ny afonao, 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 hidina hameno anay ny afonao. Le feu de ton esprit descend, le feu de ton esprit descend. Viens papa remplis-nous, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous de ton feu. Ton feu entre dans nos corps, dans nos âmes, dans nos esprits. Le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit. Tout ça change quand on fait là. Que ta gloire est là, tout ça change. Le feu de Saint-Esprit descend. Le feu de Saint-Esprit maintenant descend. Le feu de Saint-Esprit descend. Ny afonao Fanahy Masina midina. Ny afonao Fanahy Masina midina. Ny afonao hameno anay. Ny afonao hameno anay. Ny afonao Fanahy Masina. Ho tsapanay ny afonao. Ho tsapanay ny afonao hanenika ny vatanay. Ho tsapanay ny afonao hanenika ny vatanay. Alléluia. Le feu de ta gloire descend. Et le feu de ta gloire descend. Autour de nous ton feu. Et autour de nous la puissance de Dieu. La puissance du Saint-Esprit de Dieu. La puissance du feu de l'Esprit de Dieu. Kariaba shekarababa. Ye kariaba skarababa. Le feu de ta gloire, Papa. Le feu de ta gloire. Tu vas sentir la gloire de Dieu. Tu vas sentir sa gloire. La puissance, c'est la visitation du Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi de ton feu, Papa. Ton feu est là. Ton feu nous visite. Ton feu nous change. Ton feu nous change. Le feu peut changer nos caractères. C'est le feu du Saint-Esprit qui change, qui détruit tous les mauvais caractères. C'est le feu du Saint-Esprit qui brûle tous les mauvais caractères. C'est le feu du Saint-Esprit. C'est le feu du Saint-Esprit. Ny afon'ny Fanahy Masina no mandoro ny toetra ratsy rehetra, no mandravarava ny toetra ratsy rehetra. Haleloia. Keraboshekarabababa. Ekariabababababa. Oh, yabaskarababababa. Ny afonao Fanahy Masina mandoro ny fisainana ratsy rehetra. Ny afonao Fanahy Masina mandoro ny fisainana ratsy rehetra. C'est le feu de Saint-Esprit qui détruise les mauvaises pensées. C'est le feu de Saint-Esprit qui brûle toutes les mauvaises pensées. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Ny afonao Fanahy Masina mandoro ny lela ratsy rehetra, ny lela ny lainga rehetra, ny lela mamitaka rehetra. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina. Ameno anay ny afonao, ameno ny vatanay manontolo, ameno ny vatanay manontolo, ny afonao Fanahy Masina. Ameno ny fisainanay, ny fieritreretanay, ny afonao Fanahy Masina mameno ny saina, vatana, fanahinay, ny afonao Fanahy Masina, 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 mandoro ny tsy izy rehetra, mandoro ny loto rehetra, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, Jésus, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, hanala ny loto ratsy rehetra, ny afonao Fanahy Masina, qui me nettoie mon esprit, mon âme. Arakabasabatatata, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, arakabatatatatatatatata, qui nettoie mon corps, mon âme, mon esprit. Le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit. Ny afonao Fanahy Masinao manala ny toetra ratsy rehetra. Ny afonao Fanahy Masinao, c'est ton feu qui détruit tous les mauvais caractères, tous les mauvaises pensées. Que ton feu, Papa, descend. Ton feu, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux descend dessus. Jésus, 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 Jésus. Hallelujah. Makali wosikeri bali ule makali uli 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 uli. Hallelujah. Masina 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 masina. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Saint, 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 Saint. Saint, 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 Saint. Dieu Saint, Dieu Saint, Dieu Saint. Il est saint, il est saint. Dieu est saint, Dieu est saint, il est saint, il est saint. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Il est fait dévorant. Il est fait dévorant. Ses yeux, c'est le feu dévorant. Ses yeux, c'est le feu dévorant. Il est fait. Il est fait dévorant. Il est fait dévorant. Il est fait dévorant. Jésus. Alléluia. Alléluia. Holy, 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 saint, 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 saint. Il est saint, il est saint, il est saint. Holy, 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 masina, masina ianao Andriamanitra. Masina, masina ianao Andriamanitra. Alléluia. Il est saint, il est saint, il est feu, il est feu, il est feu, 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 feu. Remplis-nous, Papa, ton feu d'amour. Ton feu dans mon âme. Ton feu dans mon âme. Ton feu, Saint-Esprit. Ton feu dans mon âme. Ton feu dans mon esprit. Ton feu dans mon corps. Le feu de ta gloire. Le feu de ta puissance, Papa. Remplis-moi ton feu, Saint-Esprit, de ma tête. De ma tête, Papa. Touche ma tête de ton feu, Papa. Remplis-moi, remplis-moi, donne-moi la puissance de ton feu, Papa. La puissance de ton feu, la puissance de ta gloire, la puissance des manteaux de ta puissance, Papa. Remplis, donne-moi, Papa, la puissance de ton feu. Visite-moi, Saint-Esprit. Visite-moi, Papa. Visite-moi de ton esprit. Alléluia. Alléluia. Ka ny fisainako hifantoka any aminao, ny fisainako any aminao, ny fisainako any aminao, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao avy, Fanahy Masinao avy, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao, doro amin'ny afonao izay rehetra tsy nambolenao, doro amin'ny afonao, Fanahy Masinao. Que la puissance de ton feu descend, la puissance de ton feu dans cette maison, la puissance de ton feu, la puissance de ton feu, les feux de ta gloire, les feux de ta puissance, les feux de ta gloire, les feux de ta puissance dans cette maison, sur ma tête, sur ma tête, les feux de ta gloire, sur ma tête, les feux de ta gloire, la puissance de ton esprit, l'esprit de Dieu Tout-Puissant, l'esprit de Dieu Tout-Puissant, visite-moi papa, visite-moi papa, Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, visite-moi papa, visite-moi papa, j'ai besoin de ton feu, j'ai besoin de ton feu, des feux de ton esprit papa, remplis-moi de ton feu, Jésus. Les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, remplis-moi ton feu, papa. Jusqu'à la maman. Que ton feu me visite, Yahweh. Que ton feu me visite, Yahweh. Jésus. Que ton feu me visite, papa. J'ai besoin de changement total, papa. C'est toi qui peux nous changer, c'est toi seul. Et j'ai besoin de ton esprit. Remplis-nous, papa. Remplis-nous, papa. Remplis-nous de ton esprit. Henoy ny afonao, Fanahy Masinao. Henoy ny afonao, Fanahy Masinao. Henoy ny afonao, Fanahy Masinao. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao Yahweh. Hey, Ariabos, Karabababos, Karababa. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Et ton feu descend, papa. Et ton feu descend. Ariabas, Karabos, Kararararabos. Les feux dévorants. Feu dévorant, feu dévorant. Visite-nous, papa. Visite-nous de ton feu, Yahweh. Ariabos, Kariabos, Karibos, Karabos. Les feux, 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 les feux. Ny andron'ny rahona, ny andron'ny afo nitondra ny zanak'Israely. Alléluia. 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 Et ton feu, papa, nous visite. Et ton feu nous visite. Reçois le feu de Saint-Esprit. Reçois-le. Reçois le feu. Alléluia. Le feu de ton esprit, papa, nous visite. Le feu, le feu, le feu, le feu. Quand le feu là, c'est la délivrance. Quand le feu là, c'est la délivrance. Terabos, terabos, Hekabos, Hekados, He Yahweh, Jésus. La puissance de sa gloire, la puissance de sa gloire. Sa gloire c'est le feu, sa gloire c'est le feu. Ariabos, Kariabo, Kariabos, Kariabos, Erababos. Alléluia. Jésus. Alléluia. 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 C'est lui qui change l'atmosphère. C'est l'Esprit de Dieu. C'est l'Esprit de Dieu qui change l'atmosphère. C'est l'Esprit de Dieu. Alléluia. Jésus. Jésus. Alléluia. Alléluia. Ianao Fanahy Masina no midina eto. Ny herinao no midina eto. Ny afonao no midina eto. Ny afonao no mameno anay. Ny herinao no mameno anay. Ny herinao Fanahy Masina. Ny herinao any amin'ny avo indrindra. Toi la gloire. Toi la gloire. Toi la gloire. Merci pour ton feu, Papa. Ny afonao Fanahy Masina. Ilay afo mandoro. Ilay afo mandrava. Ilay afo mamelombelona anay. Haleloia. Ny afonao Fanahy Masina. Alléluia. Jésus. Jésus. Visite-nous, Papa. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Alléluia. Mangataka antsika ny diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina hirotsaka hanosotra antsika ny Tompo. Ary ihany koa hivatravatra eto ny ranonorana. Hampitombo antsika ny Fanahy Masina, hampitombo hery vaovao antsika. Angatahantsika ny diloilon'ny Fanahy Masina. L'huile de Saint-Esprit. Demande-le. Demande l'huile de Saint-Esprit. Rabashekarababos. Rabashekarababos. Alléluia. Oins-moi de ton huile, Papa. Oins-moi de ton huile, Saint-Esprit. Hosory ny hosotrao amin'ny Fanahy Masina. Hosory ny hosotrao amin'ny Fanahy Masina. Hosory ny hosotry ny diloilonao. Ny diloilonao hanosotra ahy Fanahy Masina. Ny diloilonao hanosotra ahy Fanahy Masina. Ilay diloilonao hanosotra ahy Fanahy Masina. Tahaka nanosorana ho an'i Davida. Tahaka nanosorana ho an'i Davida Tompo. Manosorana ho anay tsirairay avy. Hosory ny diloilonao izay. Hosory ny diloilonao izay. Ho tsapanay mihitsy fa manosotra anay Ianao. Ho tsapanay fa manosotra anay Ianao. Satria Ianao no Tompony. No Tompony hery sy ny fahefana. Hosory izay Fanahy Masinao. Hosory izay Fanahy Masinao. Hosory izay Fanahy Masinao. Hosory izay Fanahy Masinao. Que la gloire de ton huile. L'huile, il a la gloire. C'est lui, il a la gloire. C'est la gloire du Saint-Esprit. Alléluia. Demande, demande Seigneur Jésus pour te oindre, pour te oindre sur ta tête l'huile du Saint-Esprit. Alléluia. J'ai besoin de ton huile, Saint-Esprit. J'ai besoin de ton huile, Saint-Esprit. Oins-moi, Papa. Oins-moi de ton huile, Saint-Esprit. Oins-moi de ton huile, Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit me oint. L'huile de Saint-Esprit me oint. L'huile de Saint-Esprit me oint. Oins ma tête, Papa. Oins ma tête, Papa. Angatao le hosotry ny Fanahy Masina, ny hosotry ny diloilo. Demande-le, car nous besoin de son ce temps de la fin. Nous besoin lui de Saint-Esprit. Lui de Saint-Esprit, c'est la puissance. Lui de Saint-Esprit, c'est la puissance. Alléluia. Oins-moi, papa. Oins-moi ton huile, papa. Oins-moi ton huile, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit me oint. L'huile de Saint-Esprit me oint. Oins-moi de ton huile, papa. Oins-moi de ton huile, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit me oint. L'huile de Saint-Esprit me oint. Hosory ny hosotrao Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao ny lohako. Hosory ny diloilonao ny lohako. Hosory ny diloilonao ny lohako Fanahy Masinao. Hosory dado karaba se karababa. Ny hosotry ny diloilonao. Ny hosotry ny diloilonao amin'io lohako io. Ny hosotry ny diloilonao. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilon'ny Fanahy Masina. L'huile de Saint-Esprit sur ma tête. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Rabaseka rabababa. Verse-nous, papa, l'huile. Verse-lui sur nos têtes, papa. Verse-lui sur nos têtes, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit sur ma tête. L'huile de Saint-Esprit sur ma tête. L'huile de Saint-Esprit qui donne l'intelligence. L'huile de Saint-Esprit qui donne l'intelligence. Alléluia. Oins-moi, papa. Oins-moi ton huile, papa. Oins-moi ton huile, papa. Oins-moi ton huile, papa. L'huile de ton esprit. Hosory Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao. Hosory ny diloilonao dado. Hosory ny diloilonao. Ilay diloilonao Fanahy Masinao. Ilay diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Ilay diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Hosory ny diloilonao dado. Hosory ny diloilonao Fanahy Masinao. Diloilonao nosotra Fanahy Masinao. Diloilonao nosotra Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao ny lohako Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao ny lohako Fanahy Masinao. Ny hosotry ny diloilonao. Ny hosotry ny diloilonao. Ianao ny hanosotra dado. Ianao ny hanosotra Jesosy ny menakao. Ny diloilonao. Hosory ny diloilonao. Hosory ny diloilonao. Hosory ny diloilonao Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao Fanahy Masinao. Hosory ny diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilonao amin'ny lohako eo. Diloilonao amin'ny lohako eo. Diloilonao amin'ny lohako eo Fanahy Masinao. Diloilonao amin'ny lohako Fanahy Masinao. Diloilonao amin'ny lohako eo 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 Fanahy Masinao. Diloilonao arkabasikarabakarabosikarabakarabas. Diloilonao amin'ny lohako Fanahy Masinao. Diloilonao amin'ny lohako Fanahy Masinao. Diloilonao amin'ny lohako Fanahy Masinao. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina miarabasikarababos. Arabos. Diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilonao amin'ny lohako eo Fanahy Masina. Jésus. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit sur ma tête. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit sur ma tête. L'huile de Saint-Esprit sur ma tête. Ny diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo. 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 Ny diloilonao Fanahy Masina. Ny diloilonao Fanahy Masina hanokatra ny masoko, hanokatra ny fisainako. Ny diloilonao Fanahy Masina hanokatra fahazavan-tsaina amin'io fisainako io. Ny diloilonao Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Demande-le, demande, demande lui de Saint-Esprit. Il te donne l'intelligence. C'est l'Esprit de Dieu qui donne l'intelligence. C'est l'Esprit de Dieu qui donne la sagesse. J'ai besoin de ton huile, papa. J'ai besoin de ton huile, papa. L'huile de ton esprit, l'huile de ton esprit, l'huile de Saint-Esprit, l'huile de Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit de Dieu. C'est le Saint-Esprit de Dieu qui donne. Le Saint-Esprit de Dieu qui donne l'huile sur nos têtes. Alléluia. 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 Merci Saint-Esprit. Hosory ny diloilonao Fanahy Masina ny lohako. Osoro dilinao ny lohako Fanahy Masina. Osoro dilinao arabashikarabababosy. Osoro dilinao ny lohako Fanahy Masina. Osoro dilinao Fanahy Masina. Osoro dilinao Dada. Osoro dilinao. Osoro dilinao. Osoro dilinao. Osoro dilinao Fanahy Masina. Osoro dilinao. Osoro dilinao Fanahy Masina. Osoro dilinao arabashikarababosy. Osoro dilinao Fanahy Masina. Osoro dilinao Fanahy Masina. Osoro dilinao Fanahy Masina. Osoro dilinao. C'est l'Esprit de Dieu qui donne. Le Saint-Esprit de Dieu qui donne l'huile. C'est lui qui donne l'intelligence. C'est lui qui donne, qui ouvre nos yeux pour connaître la parole de Dieu. C'est l'Esprit de Dieu, c'est l'huile du Saint-Esprit. C'est l'huile du Saint-Esprit. Oh, merci Saint-Esprit. C'est l'huile du Saint-Esprit qui donne l'intelligence de sa parole, les sagesses. C'est lui qui donne tout ça, le Saint-Esprit de Dieu. Toi seul, tu ne peux pas. Toi seul, tu ne peux pas. Pour craindre Dieu, c'est l'huile du Saint-Esprit. Wow. C'est l'huile du Saint-Esprit. Merci pour les révélations, Saint-Esprit. Merci pour la révélation, Saint-Esprit. Osoro ny diloilonao izay tsirairay avy. Osoro ny diloilonao izay tsirairay avy. Osoro ny diloilonao izay tsirairay avy. Osoro ny diloilonao izay tsirairay avy Dada. Osoro ny diloilonao izay omenao fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina avy aminao. Ilay fanahy fito avy aminao Ray ô. Ilay fanahy fito avy aminao. Ilay fanahy fatahoranao rabaseka rabababa. Ilay fanahy fahazavan-tsaina, ilay tolo-tsaina avy aminao. Fenoy ny diloilonao izay Fanahy Masinao. Remplis-nous ton huile, Papa. Remplis-nous ton huile. Remplis-nous ton huile. Remplis-nous ton huile. Remplis-nous ton huile. Rabaseka rabababa. Ye rabaseka rabababos. Ye raboseka rabababos. Ye raboseka rababos. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci pour les révélations. Merci pour la révélation Saint-Esprit. Alléluia. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka tsika. On va demander la pluie du Saint-Esprit. La pluie du Saint-Esprit hangatahantsika hameno antsika. Alléluia. Jesosy malala. Mbola mangataka izay Jesosy ny ranonorana avy any aminao. Ilay ranonorana avy aminao hirotsaka aminay satria ny ranonoranao no mampitombo anay tsirairay avy. Tondrao ilay ranonorana avy any an-danitra izay. Tondrao ilay ranonorana avy any an-danitra izay. Tondrao ilay ranonorana avy any an-danitra izay Dada. Tondrao ilay ranonorana avy any an-danitra izay. Tondratondrao izay mba ho velombelona ny fanahinay. Mila ilay ranonorana avy any aminao izay. Aoka hirotsaka hivatravatra eto hameno anay. Hirotsaka hivatravatra eto hameno anay. Osoro izay Dada. Osoro izay Dada. Ampitomboy izay Fanahy Masinao. Satria izay tsy maintsy mihena fa ianao no mitombo. Ianao no mila mitombo amin'ny fiainanay. Mitomboa Fanahy Masina. Mitomboa ato anatiko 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 Fanahy Masina. Haleloia. Aleloia. Mangataka antsika ilay rivotra ny Fanahy Masina. Ilay rivotra, c'est la puissance du vent du Saint-Esprit. Il te souffle, il te souffle. Alléluia. Souffle en moi, Saint-Esprit. Souffle en moi, Saint-Esprit. Souffle en moi de ton vent, Saint-Esprit. Souffle en moi, souffle en moi, Saint-Esprit. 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 Que ton vent me souffle. Que ton vent me souffle. Que ton vent me souffle. Souffle en moi dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Souffle en moi, Saint-Esprit. Souffle en moi, Saint-Esprit. Souffle en moi, Saint-Esprit. Souffle en moi, Saint-Esprit. Souffle en moi de ton vent, Papa. Souffle en moi de ton vent, Papa. Les vents de ton esprit. Les vents de ton esprit. Les vents de ton esprit me soufflent. Les vents de ton esprit me soufflent. Les vents de ton esprit me soufflent. Souffle moi, Papa. Souffle moi, Papa. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Souffle nous, Saint-Esprit. Souffle moi, Saint-Esprit. Alléluia. Saint-Esprit, je sais que tu es là. Je sais que Tu es là. Agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Hiditra amin'ny fifonana antsika zao a. Hifona antsika. Alléluia. Hibebaka antsika amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Ianao mahalala hoe inona zavatra nataonao a, tsy araka ny sitrapony a, ka nampisaraka anao tamin'Andriamanitra. Mila hibebahanao zany a, ary mila hifonanao. Ny Fanahy Masina hampahalala anao an'izany, hampahafantatra anao izay rehetra tokony hifonanao. Satria tsika olombelona mpanota, miovaova. Indraindray tsika mandeha araka tsy sitrapon'Andriamanitra, ary ny hevitra mampisaraka antsika aminy dia ny fahotantsika. Ka andeha tsika hibebaka amin'izao fotoana izao a. Jesosy malala, mbola manantona anao izay mifona, mangataka famindram-po avy aminao Jesosy. Ny amin'ny fahotana rehetra, ny amin'ny tsy famendrehanay. Izay Jesosy ô, dia miovaova izay. Indraindray izay mazoto, indraindray izay malaina, indraindray izay tsy te hifandray aminao, indraindray izay Jesosy mandeha mery ny tenanay ka hifonahana eto anatrehanao. Ny asanao, izay anirahanao anay, indraindray izay kamo, indraindray izay tsy mahavita hifonahana izany Jesosy eto anatrehanao. Ny tsy fahavitana mivavaka, ny tsy fahazotoana mamaky ny teninao, dia bebako eto anatrehanao, fonahako eto anatrehanao Jesosy malala. Ny fona any amin'ny toetrako Jesosy ô. Ny toetra mbola mety tsara velatsihy, mialona, mirehareha, mizahozaho, mankahala, milolompo, dia fonahako eto anatrehanao. Hifona ihany koa Jesosy ô, ny amin'ny maso, ny amin'ny fitsiriritana, hifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ary ihany koa mifona Jesosy amin'ny sakafo rehetra nohaniko ka tsy nankasitrahanao, sakafo tsy nanome voninahitra nampalahelo ny Fanahinao Masina ka nandoto ny tenako, satria ny tenako dia tempolin'ny Fanahy Masina. Hibebahako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao. Nifona Jesosy ô, nifona Dada malala ô, nifona Jesosy amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro tsy nankasitrahanao, na toerana izany, na any amin'ny toerana tsy. Tsy manome voninahitra ny anaranao ka nandehanako dia nibebahako teo anatrehanao. Ny teny rehetra naloaka ny vavako Jesosy ô ka nampisaraka ahy taminao. Ny teny Jesosy ô feno feno fankahalana, feno tsy fitiavana dia bebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Ny teny fosafosa, teny fanaratsiana, teny fanandratan-tena ifonako eto anatrehanao Jesosy malala ô. Fona ihany koa ny amin'ny fandrenesana Jesosy ô, ny amin'izay rehetra nohenoin'ny sofiko io Jesosy ô, ka nandoto ny sofiko Jesosy ô, ifonako Jesosy ny hiran'izao tontolo izao, ny hira tsy manome voninahitra Anao, mifona Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô, mifona amin'ny fisainako Dada ô, ny fisainana mieritreritra zavatra maloto, ny fisainana mieritreritra zavatra tsy araka ny sitraponao, fisainana mankahala, fisainana manenjika, fisainana mankahala, fisainana tsy tia ny hafa, ny fisainana manendrikendrika, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy raha nandeha tamin'ny herin'ny tenako aho ka tsy nanontany Anao ny amin'izay rehetra ataoko Jesosy ô, fa tonga dia nandeha nanapa-kevitra dia ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny niraisan'ny tanako ifonako eto anatrehanao, nifona Jesosy ô, mangataka famindram-po ny amin'ny toetra ratsy rehetra. Toetra tsy manome voninahitra Anao, toetra ny toetran'izao tontolo izao Jesosy ô, raha mbola misy ato anatiko fano Jesosy ô, esory Jesosy ô, halaviro ahy Jesosy ô, ongoty Jesosy ô, toetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ongoty Jesosy ô, saraho amiko Jesosy ô, saraho amiko Jesosy ô, satria izaho dia tempolinao, tempolinao aho Jesosy ô, ny tiako hanjaka ato anatiko dia Ianao irery ihany. Jesosy malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Dada malala ô. Haleloia. Hibebaka antsika ho an'ireo ankohonantsika, antsika amin'i Jesosy, ny ankohonantsika maro mbola tsy mahalala an'i Jesosy, ny zanatsika maro mbola tsy mahalala an'i Jesosy. Haleloia. Isika no fitaovana ampiasan'i Jesosy ao anatin'izany. Hivavaka ho an'ny hafa. Aorian'izay tsika mifona ihany koa ho an'ny fahotan'izao tontolo izao. Mifonantsika ny tanora, ny zaza madinika rehetra. Maro ny tanora mihasimba ny amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Variana amin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, filibana. Nefa Jesosy efa ho avy. Andao tsika hifona sao dia mbola misy ho vonjen'i Jesosy amin'izy ireny. Noho ny amin'ny vavaka izay ataonao, noho ny amin'ny vavaka izay ataoko. Andao tsika hivavaka, hifona ho an'izy ireny. Jesosy malala ô. Mbola mifona eto anatrehanao Jesosy ao ny ankohonako. Ray tam-po amiko ny zanako, ny nièce-ko, ny cousin, ny cousine, ny oncle, ny tante. Ny ray aman-dreniko vonako eto anatrehanao Jesosy ô. Niniana ny hadalana vitan'izy ireo Jesosy, Ianao dia mbola mahay mamindra fo Jesosy ô. Satria Ianao dia Andriamanitra mpamindra fo. Fona Jesosy ô. Fona ho an'ireo korako ireo Jesosy ô. Ao ny mbola misotro toaka, mifoka sigara. Mijangajanga, miliba amin'ny fiainan'izao Jesosy ô. Tompo ô, mangataka Anao aho Jesosy ô. Ianao no mahay manova, Ianao no mahay mikasika ny zanakay Jesosy ô. Ao ny ao anatiny laingalainga fitapitaka, ao Jesosy ô manao ny tsy fanao Jesosy ô, mety tsy hitanay izany fa Ianao mahita. Jesosy ô mangataka famindram-po amin'ny ankohonako aho Jesosy ô, satria Ianao dia mpamindra fo Dada ô, mpamindra fo Ianao Jesosy ô. Jesosy ô vonjeo ny ankohonanay, vonjeo ny zanakay Jesosy ô, akany amin'iza moa izay Jesosy raha ilaozanao. Ataoko ahoana ny fahitana ny fandringanana ny ankohonako Jesosy ô. Mitalaho eto anatrehanao aho Jesosy ô. Mitalaho mangataka aminao Jesosy ô. Miangavy Jesosy ô. No hikasihanao an'izy ireo. Ny hamonjenao ny fanahin'izy ireo Jesosy ô. Fona ihany koa ny amin'ny fahotan'izao tontolo izao. Ao Jesosy ô ny ao anatin'ny rendrarendra voafatotry ny fijangajangana. Voafatotra ny fangalaram-badin'olona. Voafatotra ny fisotroana toaka. Voafatotra amin'ny fandehanana boite de nuit. Fonany eto anatrehanao Jesosy ô. Ao ny voafatotra amin'ny lainga. Ao ny voafatotra amin'ny fifohana zava-mahadomelina. Ao ny voafatotra amin'ny rendrarendra amin'izao fiainana izao Jesosy ô. Jesosy ô mamindrà fo. Ao ny ao anatin'ny homosexuel lesbienne. Ny ao anatin'ny mannequin. Ny ao anatin'ny manao idolatrie ny tenany. Jesosy ô mifona ho an'izy ireny. Mifona mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Ianao mahay mamonjy ny fanahin'izy ireny. Ianao mahay manafaka an'izy ireny. Misy ny zanakao Jesosy ô. Mbola ao anatin'ireny tianao ho vonjena Jesosy ô. Ka izany Jesosy nangatahanay famindram-po eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô. Mifona Dada ô. Satria ny fahotan'izao tontolo izao dia efa mihoa-pambana. Dia izany no hahatonga ny fahatezeranao. Izay Jesosy ô dia mbola mitalaho mangataka famindram-po. Alohan'ny hevianao Jesosy ô. Kasiho Jesosy ireny farahy ireny. Kasiho Jesosy ô fa mila anao. Haleloia. Mifona ihany koa tsika ny firenena. Ny firenena manerana an'izao tontolo izao. Ifonantsika eto anatrehan'i Jesosy. Satria ny mpitondra fanjakana efa tsy mahalala an'Andriamanitra intsony. Efa miodina amin'Andriamanitra. Efa mahaleo tena mihevitra mahavita ny tenany. Itsika dia mifona, antsika kristiana, antsika fiangonana dia ny mitsangana mifona ho an'izy ireny. Ao ny fiangonana. Finantsika eto anatrehan'i Jesosy ihany koa. Ao ny fiangonana mandeha amin'ny fombafomba. Ao ny fiangonana tsy mandeha amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina intsony. An'i Jesosy ny fiangonana, ny lohan'ny fiangonana dia Jesosy irery ihany. Andao tsika hifona ho an'izy ireny, ho an'ny pasitera, ho an'ny evanjelistra, ny diakona, ny mpiandry, ny titre rehetra napetraka ny Tompo amin'ny mpitarika rehetra antsika eto anatrehan'i Jesosy. Satria ny Tompo no manome ny anarana, ny Tompo no mametraka an'izy ireny. Ka andao tsika hifona, hibebaka ho an'ny fiangonan'Andriamanitra. Ho an'ny firenena aloha entsika, dia avy eo tsika mitondra ho an'ny fiangonana. Jesosy malala ô. Fona manokana aho Jesosy ho an'ny firenenay. Ho an'ny firenen'i Madagasikara Jesosy ô. Mifona ho an'ny mpitondra fanjakana, mifona ho an'ny filoham-pirenena, mifona ho an'ny mpikirakira rehetra ny gazety, ny journal, ny rehetra rehetra ao amin'ny firenena i Jesosy, ny mpitandro filaminana, fonany eto anatrehanao. Fona Jesosy ny vahoaka rehetra, manam-pahefana rehetra, ny mpitsara, ny mpitsabo. Fonany eto anatrehanao Jesosy malala o. Ny six provinces de Madagascar ifonako eto anatrehanao. Ny mpitazo manga rehetra izay mitazona manjaka amin'ny firenenay dia fonany eto anatrehanao. Noho ny amin'ny tsy fahalalahany, noho ny amin'ny hajambany dia fonany eto anatrehanao. Fona Jesosy o. Vonjeo ny firenenay Jesosy malala o. Ao ihany koa ireo vahoaka madinika. Jesosy ao ny mahantra, ao Jesosy ny mpamboly, mpitondra tena, Jesosy ô, mpivaro-tena, ifonana eto anatrehanao izay rehetra tsy araka ny sitraponao, izay tsy mahalala fa ianao mahafantatra Jesosy amin'ny toerana misy ny tsirairay avy. Vangio ny tokantrano rehetra Jesosy ô, aoka ny fahazavanao no hanjaka ao amin'ny firenenay, aoka ianao no hitarika ao amin'ny firenenay, satria ianao dia Andriamanitra nitarika ny zanak'Israely. Israely dia firenena, fa Ianao no nitarika tao, Ianao no nanjaka tao, hany ka ny voninahitrao miseho, hany ka Ianao no nitarika an'izy ireo, Jesosy ô, nanome toerana dia ilay tany Kanana. Izany ihany koa, Jesosy, nangatahanay ny firenenay, mba Ianao no hitarika ny firenenay, Ianao no hanazava ny firenenay, koa mamindrà fo Jesosy ô, vangio ny firenenay. Vangio ny firenenay Jesosy ô. Fona ihany koa amin'ny firenena rehetra maneran-tany n'aiza n'aiza Jesosy ô. Any Afrika, Amerika, Canada, Eropa, Arabo, n'aiza n'aiza Jesosy ô. Ny firenen'i Chine rehetra, ny Asiatique rehetra, fona Jesosy ô. Fona Tompo ô ny amin'ny tsy fahalalana, ny amin'ny fanompoan'Andriamani-kafa. Jesosy ô. Fona ho an'izao tontolo izao izay Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Maro ny zanakao Jesosy any amin'ny toerana maro samihafa tsy voatanisana eto. Fa Ianao mahita Jesosy ô. Maro amin'izy ireo mitady ny tavanao andro aman'alina Jesosy ô. Jesosy ô. Arovy ny zanakao. Ao ny mbola tsy mahalala. Dia izany no angatahanay famindram-po mba ho kasihinao Jesosy malala ô. Jesosy ô. Fona ihany koa izay ho an'ny fiangonana. Ny fiangonanao maneran-tany Jesosy ô. Na aiza na aiza io Jesosy ô. Ny fiangonana amin'ny fo, ny fiangonana zokiny, zandriny. Jesosy ô. Aoka ianao no hanjaka ao amin'ny fiangonana satria ianao no lohan'ny fiangonana. Hoy ianao mila fiangonana tsisy pentimpentina ianao. Mila fiangonana masina ianao. Nefa Jesosy eo ny zavatra misy Jesosy eo. Dia mihamaty ny fiasan'ny Fanahinao Masina. Tsy hita intsony ianao anatin'ny fiangonana. Jesosy eo. Jesosy eo mitalaho izay. Mitalaho aminao izay Jesosy. Avereno amin'ny fitiavana voalohany izay. Avereno amin'ny fitiavana voalohany izay fiangonanao Jesosy. Mba handeha amin'ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Jesosy eo hanaraka ny teninao. Hanaraka an'io teninao io Jesosy eo. Tompo malala ô. Mangataka famindram-po aminao aho Jesosy ô. Ho an'ny mpitondra fivavahana rehetra. Ao Jesosy mandalo ady amin'izao fotoana izao. Ao ny mandalo fanenjehana. Ao ny mandalo fahafaham-baraka. Jesosy ô, ampaherezo ny pasitera, ny evangelista, ny diakona, ny mpiandry, ny archibishop, ny bishop, izay rehetra manana anarana rehetra mitondra Jesosy ny voninahitry ny anaranao. Jesosy ô, maro ny efa mamoy fo, maro ny kivy, ny mpiandraikitra rehetra ao amin'ny fiangonanao, ny asa rehetra apetrakinao amin'ny fiangonana Jesosy ô, ny mpiandraikitra mikirakira rehetra Jesosy ô, ny chorale Jesosy ô, entina eto anatrehanao Jesosy malala ô. Tompo arovy ny zanakao rehetra maneran-tany, arovy Jesosy ô, ao no mangatsiaka amin'izao fotoana izao, ao ny verin-dalana, avereno ny fitiavana voalohany Jesosy ô, avereno am-balanao Jesosy malala ô. Raha misy ny mangatsiatsiaka, raha misy Jesosy varimbarina, Sotomy Jesosy ô, sotomy satria efa efa akaiky Ianao, sotomy Jesosy satria efa ho avy Ianao, mba tsy ho variana izay Jesosy ô, ny amin'ny zavatra hitanay amin'izao tontolo izao ity, satria izay ety amin'izao tontolo izao fa tsy naman'izao tontolo izao Ianao. Jesosy ô, raha misy ny mpanomponao, ny mpaminany, ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ao anatin'ny ady, mandalo fanenjehana, mandalo fahafaham-baraka, ampaherezo Jesosy ô, ajoroy Jesosy malala ô, ao ny tsy matoran'andro manala mitady ny tavanao Jesosy malala ô, Jesosy arovy ny fanahin'ny zanakao, arovy ny fanahin'ny mpanomponao, arovy Jesosy hijoro hatramin'ny farany mandra-piavinao, mandra-pialanay amin'ity tany ity Jesosy ô, mba hahazaka fahoriana izay, mba hahazaka fijaliana izay, Mba hahazaka fanenjehana izay, mba hahazaka fahafaham-baraka izay. Jesosy malala ô, azony mafy ny fiangonanao, satria Ianao maty teo amin'ny hazo fijaliana, hisolo anay, ho fanavotana anay Jesosy ô. Tsy maty ho azy Ianao Jesosy ô, fa iny ranao iny dia vidina lafo Jesosy ô, tsy voavidim-bola aman-karena. Ny nandatsahanao ny ranao ho fanavotana ny fanahinay Jesosy ô. Ka mangataka izay Jesosy ô. Mangahataka izay Jesosy ao ny famindramponao. Mangahataka izay Jesosy ao ny hiverenanao. Hampiverina amin'ny fahamarinana ny fiangonanao. Hampiverina amin'ny fahamasinana ny fiangonanao. Hajoroy ny tsirairay avy ao ny zanakao Jesosy ao. Mety mitolona andro aman'alina any ho any Jesosy ao. Ao ny tsy sahy mijoro. Ao ny matahotra. Jesosy ampaherezo. Ampaherezo Jesosy malala. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Mangataka antsika ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy dia manadio manasa antsika. Ny ran'i Jesosy manadio ny tenantsika. Ran'i Jesosy afafazo amin'ny ankohonanao. Ran'i Jesosy afafazo amin'ny firenenao. Ran'i Jesosy afafazo amin'ny fiangonana misy anao. Ny fiangonana itondran'i Jesosy anao. Afafazo ny ran'i Jesosy amin'ny trano misy anao. Ny eny an-dalambe. Ny eny amin'ny ranomasina, na aiza na aiza, afafazo ny ran'i Jesosy. Fa voalohany indrindra dia rarao Jesosy amin'ny tongotro amin'ny seloko, rarao Jesosy, rarao Jesosy amin'io voloko io, rarao Jesosy amin'ny koriana, koriana Jesosy, rarao, rarao Jesosy amin'ny koriana Jesosy amin'izao trano izao, ny amin'ny plafond, rano Jesosy amin'ny varavarana tolam-baravara, rà Jesosy amin'ny varavarana varavarankely, rà Jesosy par terre amin'izao trano izao amin'ny rindrina, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy amin'ny toilette, amin'ny rano androana, rano sotroina, amin'ny sakafo miditra amin'izao trano izao, rànao Jesosy, rànao Jesosy amin'ny lakozia, rànao Jesosy par terre, rànao Jesosy amin'ny fitaovana rehetra anatin'izao trano izao, ny akanjo anaovako, kiraro anaovako, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, ny amin'ny fil, ny internet, amin'ny téléphone, amin'ny télévision, ny baffle, rà Jesosy amin'ny canapé, rà Jesosy amin'ny fandriana, rà Jesosy, rà Jesosy par terre, rà Jesosy amin'ny atmosphère amin'izao trano izao, rà Jesosy amin'ny lakozia, rà Jesosy, rà Jesosy amin'ny toilette, amin'ny bidet, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy amin'ny rindrina, fondation izao trano izao, rànao Jesosy amin'ny koriana, rànao Jesosy amin'ny koriana, eny ivelan'izao trano izao, quartier izao Jesosy, eny amin'ny arabe, eny amin'ny arabe ny ràn'i Jesosy, amin'ny fiara ràn'i Jesosy, any amin'ny bureau samihafa ràn'i Jesosy amin'izao firenen'i Liban izao, ràn'i Jesosy any amin'ny ranomasina, eny amin'ny ranomasina, amin'ny rano, amin'ny rano rehetra mikoriana ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy eny an-tsena, eny amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly, any amin'ny fiangonana, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy any amin'ny boîte de nuit, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy amin'ny firenena manerana an'izao tontolo izao, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy any amin'ny fiangonana rehetra, fiangonana rehetra Jesosy ô, izay mitondra ny anaranao, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy mikoriana, ràn'i Jesosy mikoriana, ràn'i Jesosy miaro anay, ràn'i Jesosy any amin'ny firenenay, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mikoriana, eny amin'ny habakabaka, ny atmosphère rehetra amin'izao trano izao, ny atmosphère ivelany, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy afafy, ràn'i Jesosy any amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, amin'ny ray tam-po amiko, ràn'i Jesosy any amin'ny cousin, cousine, ny oncle, ny tante, ràn'i Jesosy any amin'ny ray aman-dreniko, rain'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, koriana, koriana ny rànao Jesosy, rànao ilay mahery, haleloia, haleloia, amen, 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 dia hisotro ny ràn'i Jesosy tsika, hosotrointsika ny ràn'i Jesosy, sotroy ny ràn'i Jesosy hameno anao, hanadio ny tenanao manontolo, hanadio ny anatinao rehetra rehetra any, sotroy fa mitondra fiainana sy hery ho anao izany, haleloia. Jesosy malala ô, sotroiko ny rànao, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ràn'i Jesosy mitondra hery ho ahy, fiainana ho ahy, ràn'i Jesosy any anatiko any mikoriana any anatin'ny vatako, ràn'i Jesosy sotroiko, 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 ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny rànao. Ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ràn'i Jesosy mitondra fiainana hery ho ahy, sotroiko ny ràn'i Jesosy manova ahy, nanova ny toetra ratsy rehetra ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manala ny loto rehetra, ràn'i Jesosy manasitrana ny aretina rehetra, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô. Ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, manadio manasa. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ilay ran'i Jesosy tao Kalvary, ilay ran'i Jesosy tao Kalvary, ilay ran'i Jesosy tao Kalvary. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko. Manala ny aretina rehetra, manala ny aretina rehetra. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Manadio, manasa, manasa ny lohako, manasa ny tenako, manasa ny vatako, ny saiko, ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, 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 mon âme boit le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang de Jésus. Le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ny ranao sotroiko, ny ranao sotroiko, ny ranao sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry sotroiko, ran'ny Zanak'ondry sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô manasitrana, Ranao Jesosy ô manafaka, Ranao Jesosy ô sotroiko, manadio manasa ahy, manadio manasa ahy, sotroiko ny Ranao Jesosy ô, sotroiko ny Ranao Jesosy ô, manadio ahy tanteraka, manasa ahy tanteraka, sotroiko ny Ran'i Jesosy, sotroiko ny Ran'i Jesosy, sotroiko ny Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Ranao Dada ô, Ranao Jesosy ô sotroiko, Jesosy ô sotroiko ny Ranao Dada ô. Ianao ilay nijaly maty ho solo anay, Ianao ilay nijaly maty ho solo anay Jesosy. Iny Ranao iny Jesosy ho fanavotana anay, iny Ranao iny Jesosy ho fanafahana anay, ho famonjena anay. Sotroiko ny Ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Dada. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Jesosy malala ô, te hisotro ny ranao zay. Hisotro ny ranao zay satria ny ranao mitondra fiainana. Ranao Jesosy ô no fiainana ho anay. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Haleloia. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô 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 sotroiko. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Haribo shikarababa. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Manadio manasa ny tenako. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Mon âme boit le sang. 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 Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit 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 le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Le sang de Jésus coule. Le sang de Jésus coule sur moi. Le sang de Jésus coule sur moi. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon esprit coule le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Mon âme boit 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 le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit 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 le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus qui m'a racheté, qui m'a lavé, qui m'a purifié. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Il m'a lavé, il m'a purifié, il m'a nettoyé, il m'a racheté. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. C'est le sang de Jésus. C'est le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. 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 Mon âme boit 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 le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Me purifier. Me laver. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus-Christ. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Le sang. Le sang. Le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit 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 le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang de Jésus. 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 Mon âme boit le sang de Jésus. Je bois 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 le sang de Jésus. Mon âme boit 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 le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang de Jésus. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manafaka manadio anay. Ny ranao manasitrana anay. Ny ranao manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy midina eto. Manadio anay ny ranao Jesosy ô. Manadio anay ny ranao Jesosy ô. Manasa anay ny ranao. Manasa anay ny ranao. Ilay rà zanak'ondry Jesosy Kalema. Ilay rà zanak'ondry Jesosy Kalema. Ilay ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ilay ranao. Ilay ranao masina. Ilay ranao marina. Ilay ranao mikoriana. Mikoriana manadio ny anatina rehetra, ny amin'ny taolana, ny amin'ny tsoka. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ay ran'ny Zanak'ondry, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manasa anay, ran'i Jesosy manadio anay, ran'i Jesosy mikoriana anatinay. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao Dada ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ranao manasa Dada ô, ranao manasa Jesosy ô, ranao manasa Jesosy ô, sotroiko ny ranao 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 Jesosy ô, ranao Jesosy ô, sotroiko, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Ilay ranao tao Kalvary Dada malala ô. Ilay ranao tao Kalvary Jesosy ô. Manasa ny tenako manontolo hatramin'ny anatiko rehetrarehetra any Jesosy ô. Ny poumon-ko, ny avokavoka rehetra, ranao Jesosy ô mikoriana. Sotroiko midina any amin'ny feoko, midina any amin'ny poumon-ko, midina any amin'ny intestin rehetra, midina any anatin'ny kibo, ny vatana rehetra. Ran'i Jesosy amin'ny ratsan-tanana, amin'ny ratsan-tongotra. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Manala ny ratsy izy rehetra, manala ny rà maloto rehetra, manala ny rà fafin'ny mpamosavy rehetra. Dorana amin'ny rànao izany Jesosy miala, fa ny rànao Jesosy mikoriana eto, rànao Jesosy sotroiko eto, rànao no sotroiko eto Jesosy ô. Manadio ahy tanteraka ianao Jesosy ô, amin'ny ratsy izy rehetra, ny rà mitondra aretina, ny rà mitondra fanaratsiana, ny rà mitondra fahalotoana amin'io tenako io Jesosy ô, dia efa doro amin'ny rànao, fa ny rànao nikoriana eto, ny rànao izay sotroiko midina eto, ny rànao izay sotroiko manadio manavao ny tenako manontolo, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy manadio ny tarehiko, ràn'i Jesosy manadio ny tarehiko, miala ny tarehy ratsy rehetra, miala ny masque DVS rehetra, ran'i Jesosy manadio ny tarehiko, ran'i Jesosy manadio ny tarehiko, ran'i Jesosy manadio ny tarehiko, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy isasako, ranao no idiovako, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy manadio ny akanjoko, ny fitafiam-panahiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 manadio manasa, manadio manasa ny tenako manontolo, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Rano Jesosy, sotroiko, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano Jesosy, sotroiko, rano Jesosy, sotroiko. Haleloia, haleloia, haleloia. Rano Jesosy, sotroiko, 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 rano Jesosy, sotroiko. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Je bois le sang, je bois le sang. Je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois, le sang de Jésus, je bois, le sang de Jésus, je bois le sang de l'agneau, je bois le sang de l'agneau, je bois le sang de l'agneau, le sang de Jésus nettoie mes oreilles, le sang de Jésus nettoie mes yeux, le sang de Jésus nettoie ma bouche, le sang de Jésus nettoie mon cœur, le sang de Jésus, le sang de Jésus nettoie mes pensées, mes cheveux, le sang de Jésus nettoie ma main, le sang de Jésus, mes pieds, purifiez papa, purifiez mes yeux, purifiez ma langue, purifiez mes oreilles, purifiez mes pensées, purifiez mes cheveux, purifiez ma tête, purifiez papa par ton sang, purifiez mes mains, purifiez mes pieds, purifiez ma langue, purifiez mon papa, purifiez par ton sang, purifiez par ton sang, le sang me sanctifie, le sang me sanctifie, sanctifiez-moi par ton sang, sanctifiez-moi par ton sang, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, purifiez-moi de ma tête à mes pieds, papa, purifiez-moi par ton sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, il m'a racheté, il m'a lavé, il m'a purifié, il m'a sanctifié, le sang, le sang, le sang de Jésus, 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 mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, sotroiko, ranao Jesosy, sotroiko, ranao Jesosy, sotroiko, ranao Jesosy, sotroiko, manadio tanteraka, manasa tanteraka ny ranao Jesosy, manasa, manala ny mavesatra, manala ny loto rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manala ny atmosfera maloto rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manala ny loto rehetra amin'izao tenako izao ny ranao Jesosy, manala ny loto rehetra amin'ny tenako, manala ny loto rehetra amin'ny vatako, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, haleloia. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, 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 mon âme boit le sang, mon âme boit le sang me purifie, le sang me lave, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, purifiez mon papa, purifiez mon papa, purifiez mon papa, lave mon papa, lave mon âme, lave mon esprit, lave mon corps, lave par ton sang papa, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Merci Seigneur. Saotra Jesosy ny amin'ny ranao, saotra Jesosy ny amin'ny ranao, saotra amin'ny fanadiovanao amin'ny ranao Jesosy, saotra amin'ny fanadiovanao amin'ny ranao Jesosy. Ilay rano zanak'ondry tsisy kilema. Misaotra ny amin'ny ranao Dada. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. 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 Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Hitondra antsika amin'ny fiderana. Fanahy Masina. Tariho amin'ny fiderana izay. Tariho amin'ny fiderana izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hitarika amin'ny fiderana. Afatohany aminao izay hidera Anao. Afatohany aminao izay hidera Anao hanome voninahitra Anao Jesosy. Satria Ianao dia ao an-tampon'ny fiderana. Ianao dia ao an-tampon'ny fiderana Dada malala ô. Fanahy Masina ô. Midina hitondra anay amin'ny fiderana. Fanahy Masina ô. Tariho izay, tariho izay, tariho izay. Amin'ny fiderana fanandratana Anao Dada ô. Fanandratana Anao Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, ouvre tes églises en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, oh. Papa, oh. Papa, oh. Papa, oh. Tu dis, Papa, oh. Papa, oh. Papa, oh. Alléluia, midera anao izay Dada malala ô. Sandratra ianao any amin'ny avo indrindra. Sandratra ianao. Menay voninahitra ianao. Alléluia. Ma vie, Jésus, ouvre tes églises. En abondance. Fais tomber ta pluie Sur ma vie, Papa, Papa, oh. Oh. Papa, Papa, oh. Tu es digne, Papa, Papa, oh. C'est toi que nous désirons, Jésus. Papa, Papa, oh. Oh oui, Papa, Hallelujah. Jesosy midina anao Jesosy. Hallelujah. Oh. Papa, oh. Que ta gloire descende, Saint-Esprit. Que ta gloire, Yahweh. Que ta gloire descende, Papa. Saint-Esprit, viens au milieu de nous, Papa. Viens au milieu de nous, Papa. Alléluia. Papa, oh. Oh. Papa, oh. Oh. Papa, oh. Oh. Papa, oh. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Fotoana fiderana antsika. Haleloia. Si vous connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Haleloia. Haleloia. Se balancer. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé. Alléluia. Arabashikarababa. Les ténèbres reculées comme le sang de l'agneau. Alléluia. Devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, et son sang versé pour moi, le ténèbre, je suis fort, que les pauvres disent, je suis riche, que l'aveugle dise, je puis voir ce que Jésus a fait pour moi. Alors, les ténèbres reculées, les faibles disent, je suis fort. Pauvres disent, je suis riche. Tu es riche en Jésus-Christ. Que disent, je puis voir que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Oh, Alléluia. Hosanna l'agneau. Hosanna Jésus. Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Les ténèbres ont reculé. Ouh, les ténèbres reculées devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé. Ils ont reculé contre le sang de Jésus. Alléluia. Son sang est puissant. Amen. Le sang de Jésus est puissant. Son sang, il a le feu. Son sang, il a le feu dévorant. Amen, amen. Devant l'agneau immolé, et son sang versé pour moi. Que les faibles disent, je suis riche. Que les pauvres disent, je suis riche. Que l'aveugle dise, je peux voir ce que Jésus. Alléluia. Plus que de l'argent, Jésus. Alléluia. Amen, amen. Quand tu as Jésus, tu es riche. Me dis, je suis riche. Que l'aveugle dise, je peux voir ce que Jésus a fait pour moi. Amen. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna. Alléluia. Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau. Oh, Alléluia. Alléluia. Hosanna l'agneau. Hosanna, Jésus est ressuscité. Oh. Amen Jésus. Haranyo Himole Hosanna Hosanna Jésus est ressuscité, il est ressuscité notre Jésus. Hariabache Kariababobo. Il est ressuscité. Oh, il est ressuscité, notre Seigneur Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est lui le roi des rois. Il est ressuscité, il n'a pas resté dans le tombeau. Tsy nijanona tao am-pasana izy, fa nitsangana ho velona, nitsangana ho velona ho fanavotana izao tontolo izao, ho famonjena izao tontolo izao. Alléluia. La gloire de ressuscité, la gloire de ressuscité du Seigneur Jésus. Hariabo sekariababos, Yerabo sekariababos. Alléluia. La gloire de la résurrection. La gloire de la résurrection. La gloire de la Araba sekarababos. Yerabos sekarababos. Serararararara. Alléluia. Hosanna. Yeah. Alléluia. À cause de la gloire de Jésus, le diable a fui. Il a fui à cause de la gloire, la puissance de Jésus, la puissance de la gloire de Jésus, la puissance du feu de le sang de l'agneau. Ils ont fui. Ils ont reculé. Alléluia. Ariabaskarababos. Yerabos sekarababababos. L'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, il est ressuscité, Jésus. Alléluia, c'est ça les fêtes des chrétiens, c'est les Pâques, la résurrection de Jésus, la gloire de Jésus, c'est la résurrection. Alléluia. Ta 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 ta. Oh, Rabashekarababos. Kerababos. Immolé. Hosanna. Hosanna. Tu es ressuscité. Jésus est. Wow, il est ressuscité. Alléluia. Il est vivant pour toujours. Jésus est ressuscité. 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 Ilaintsika zany voninahitrany voninahitra nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty zany. Ny hery, ny herin'ny Fanahy Masina izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty. Alléluia. L'univers crie sa majesté. Zao rehetra zao midera an'i Jesosy. Midera noho ny fandresena izay nataony asoanao. Noho ny fandresena. Alléluia. L'agneau immolé. L'agneau, l'agneau immolé. Les ténèbres ont reculé. Tu es l'œuvre de la croix. Alléluia. La croix. Devant l'agneau immolé. Et le sang versé pour moi. Alléluia. Tous les anges sont tête. L'univers crie sa majesté. Chante gloire et puissance. Force et louange à l'agneau, à l'agneau. Immolé. À l'agneau, à l'agneau immolé. De la vie. Il a donné. Nomen'i Jesosy ny ainy ho fanavotana sy anao. Haleloia. Nomeny ny zanany lay tokana mba ho fanavotana izao tontolo izao. Nomen'i Jesosy. Nomen'i Jesosy ny tenany ho fanavotana sy anao. Haleloia. Maty izy teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana sy anao. Tokony tsy hilalao fahotana intsony isika satria maty izy hamonjy azy anao mba hialantsika amin'izany fahotana izany. Haleloia. Nitondra ny hazo fijalian'izao tontolo izao izy. Nitondra ny hazo fijaliantsika izy. Tsy namaly. Noesoina toy ny ondry novonoina, toy ny ondry nampijaliana, nokapohina, noratraina, nofatsiana tsilo, nasiana satroka tsilo teo amin'ny lohany. Ho fanavotana sy anao iny rano latsaka iny. Hayabas karabos karababos. Horiabase karababos. Ilay rano Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ilay rano Jesosy nitete ho fanavotana sy anao. Raha tsapanao izany, tsy hanao kilalao fahotana ianao. Tsy hanao sangisangy ny fahotana ianao satria tianao Jesosy namonjy anao teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia. Barabos karabos. Tous les anges se sont Harabos. Hararararabos. Harabobos. Harararararara. Orabos. Kari ari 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 ari. Orabos. Kari bobos. Harararara. Maty ianao Jesosy ho fanavotana anay. Hariabas karabos karabos. Ton sang versé. Ton sang versé. Alléluia. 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 Ton sang versé sur la croix. Ton sang versé sur la croix. Ton sang versé sur la croix pour moi. Pour moi. Tu as souffert sur la croix pour moi. Arias karabos, kariba karabos. Alléluia. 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 Arias karabas, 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 karabas. Ta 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 ta. Alléluia. Iny rano Jesosy. Iny rano Jesosy no fanavotana antsika. Iny ilay sotrointsika. Iny ilay manadio antsika. Iny ilay manafaka antsika amin'ny fahotantsika rehetra. Dia ny rano zanak'ondry. Dia ny rano zanak'ondry. Alléluia, Alléluia, la gloire à Jésus, la gloire à Jésus, la gloire à Jésus. À toi la gloire, Seigneur Jésus. À toi la gloire, Papa. À toi la gloire. Les anges adorent Jésus au ciel. Il adore la gloire de Jésus qui a ressuscité sur le tombeau. Ils ont glorifié le nom de Jésus. Ils ont glorifié l'agneau immolé. Ils ont glorifié. Alléluia. Jésus. Jésus. À toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. À toi la victoire. La victoire, c'est à Jésus. La victoire, c'est à Jésus seul. C'est à lui seul la gloire, la victoire, la louange. C'est à Jésus. Alléluia. La gloire à toi, Papa. La gloire à toi, Jésus. Reçois la gloire, Papa. Reçois la gloire, Papa. Reçois la gloire pour toi. Reçois la gloire, Seigneur Jésus. Alléluia. Oh, ressuscité. Ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Alléluia. À toi la gloire, Seigneur. À toi la gloire, Papa. À toi la gloire. Anao ny voninahitra. Anao ny ady. Anao ny dera. Anao ny laza. Velona mandrakizay Ianao. Velona mandrakizay. Velona ny Andriamanitra antsika. Velona ny Tompontsika. Velona ilay Mpanjaka antsika. Alléluia. Jésus. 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 À toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Oh, pour l'éternité. Pour l'éternité. Amen. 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 Pour l'éternité. Il est ressuscité. Velona ianao Jesosy. L'agneau sur le trône, Amen. que soit la gloire pour toute éternité. Wow. Tu es digne, Tu es digne, Papa. Digne de recevoir la puissance, la gloire, l'honneur. On va élever le nom de Jésus. On va élever le nom de Jésus. Alléluia. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Alléluia. Hariabasikaribos. Je t'élève ton nom, Papa, plus haut. Je t'élève ton nom plus haut. Hosanna, Au plus haut des cieux, que notre Alléluia. An'i Jesosy ny voninahitra. An'i Jesosy le mpanjaka ny mpanjaka. À toi la gloire, Seigneur Jésus. À toi la gloire, Seigneur Jésus. À toi la gloire, Seigneur Jésus, Papa. À toi la gloire. Je t'élève ton nom plus haut. Le nom de Jésus au plus haut. Le nom de Jésus, tout genou fléchi. Tout genou fléchi devant Jésus. Jésus. Lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao. Lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao. Lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao. Lohalika rehetra. Alléluia. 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 Hallelujah. Hosanna, Hosanna, toi Seigneur Jésus. Jésus. Ton nom soit glorifié, Papa. Ton nom soit glorifié, Yahweh, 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 Jésus. Ariamashek, Ariamakayos, Kerabobos, Sekarabobos, Sekarabobos. Orebos, Sekarabobos. Ciel, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna. Tu es notre roi. Oh, glory, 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 glory. Glory, glory, glory. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Si nous t'élevons plus haut, on t'élève ton nom, Seigneur Jésus. Tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout. Tu es notre roi, Papa. Tu es notre majesté. Jésus, nous t'élève ton nom plus haut. Nous t'élève ton nom plus haut, Yahweh. Oh, nous t'élevons plus haut. Majesté. Alléluia, Jésus. La majesté. À Jésus. Honneur et gloire. Majesté, c'est lui majesté, c'est Jésus-Christ. Autorité. Alléluia. Karabos, karabos. Koria bobos, karabos, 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 karabos. Alléluia, majesté. À lui la majesté. À Jésus, soit louange. À toi la louange, Seigneur Jésus. À toi la gloire, majesté. À toi, Seigneur Jésus. À toi seul, Papa. Toi qui assis sur le trône. Hayabas karabos, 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 karabos. Redevient, c'est tout le ciel. Karabos, karabababababa. Hayabos, karababababa. Karabos, karabos. De sa gloire, la terre remplie de sa gloire, seul le Seigneur, la terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire, seul le Seigneur. Alléluia. Alléluia. La gloire, nous t'adorons, Seigneur. Tu Nous t'adorons, Papa. Nous t'adorons, Yahweh. Nous t'adorons, toi qui es assis sur le trône. Nous t'adorons, Papa. Nous t'adorons, Seigneur Jésus. Nous t'adorons, Seigneur. Nous t'adorons, Papa. Nous t'adorons, Yahweh. Nous t'adorons, Yahweh. Alléluia. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons. Alléluia, mila sandratra antsika foana Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Maraina, atoandro, hariva, sandratra antsika foana ny anarany. Alléluia. Io, Io, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Mitaka ny Fanahy Masina antsika hiteny amintsika. Mety tiana ambara amintsika indray amin'ity andro androany ity. Alléluia. Alléluia. Les cieux Proclame. La gloire du ressuscité. Fanahy Masina. Rien n'est égal à la beauté du Notre Seigneur. À jamais il sera. Jamais il sera L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Fanahy Masina avy mitenena. Fanahy Masina avy. Aoka anao hiteny aminay indray amin'ny teninao, Fanahy Masina, satria ianao no tompon'ny teny, Fanahy Masina. Ianao no tompon'ny teny, Fanahy Masina, fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Fanahy Masina, aoka ianao no hanome révélation araka izay tianao ambara, Fanahy Masina. Aoka anao hanambara izay tianao lazaina, Fanahy Masina, izay tianao hananarana anay indray, izay tianao hampitandremana anay indray, izay tianao hanovana ny fiainana indray. Mitenena, Fanahy Masina, mitenena, Fanahy Masina aminay. Halleloia. Jamais il sera L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Alléluia. Jamais Sera. Jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux Je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. À jamais il sera. Jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux Je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Afaka efa mangataka anao any a hiteny aminao indray ny Fanahy Masina, hiteny aminao indray ny Tompo tsy tiany ho lazaina amintsika amin'ity androandroany ity izay tiany ambara amin'ny fiainanao. Alléluia. רוח אלוהים ומלא נפשי הדרך אותנו כילדים רק בך אנו חפצים אנחנו מזמינים אותך לבוא. Ambarao Jesosy ny sitraponao, ambarao indray izay tianao ambara aminao. Teneno indray ny Fanahy Masina. Holy Spirit, Ambarao come, Jesosy ny tianao ambara, Jesosy ny tianao. come and fill us Teneno aminay Fanahy now. Masina. Teneno aminay Fanahy Masina. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Holy Spirit, come. Teneno Fanahy Masina. Teneno Fanahy Masina aminay, teneno Fanahy Masina, teneno Fanahy Masina. Ambarao aminay ny sitraponao, ambarao aminay ny sitraponao. Alléluia. Tonga soa Fanahy Masina, tonga soa entinao Fanahy Masina manatrika anay, tonga entinao Fanahy Masina hiteny aminay. Ambarao aminay ny sitraponao Fanahy Masina. Alléluia. Tianao Fanahy Masina. Alléluia. הדרך אותנו כילדים רק בנו חפצים אנחנו מזמינים אותך לבוא. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. ברוך הבא, ברוך הבא, welcome Spirit of God. Tonga soa Fanahy Masina. Harios Karababos. Holy Spirit, come. Come, Saint-Esprit. Come Tongava Fanahy Masina. fill us now. For you come in this place. Show your mercy Holy Spirit, come. Hallelujah. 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 Masina, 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 lemseza fenena, masina, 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 masina. Masina Ianao Andriamanitra, Masina Ianao, Masina, Masina Ianao, Masina Ianao, Masina Ianao, Masina Ianao, Masina Ianao, Masina Ianao. Haleloia, Masina, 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 Haleloia. Haleloia. Elohim, Elohim, Haleloia. Yeshua Mashiach. Haleluya. Haleluya. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina manatrika anay. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina hiteny aminay. Tonga soa Fanahy Masina hanatrika anay. Tonga soa Fanahy Masina eto Ianao. Tonga soa eto Ianao Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Vavaka antsika. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. Andriamanitra masina. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Andriamanitra marina. Andriamanitra masina. Fanahy Masina ô, mitenena aminay indray Ianao. Fanahy Masina ô, ambarao aminay indray ny sitraponao. Fanahy Masina, aoka Anao ny hiteny eto. Aoka tsy izay no hita, aoka tsy ny tenako no hita, fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo. Ampiatreo ny nofoko, Fanahy Masina ô. Ampangino ny nofoko, Fanahy Masina ô. Ny lelako, Fanahy Masina ô, arovy amin'ny teny rehetra tsy avy aminao. Aoka Ianao irery ihany no hanokatra ny lelako. Ianao irery ihany nametraka ny teny rehetra eto am-bavako. Ampiatreo ny tenako, ampiatreo ny nofoko, Fanahy Masina ô avia. Mitenena araka izay tianao, mitenena araka izay tianao ambara aminay. Amboaro ihany koa ny fonay izay mandray ny teny, mba ho fo tany lonaka ka hitsirian'ny teninao, fa tsy ho fo vato Jesosy ô. Koa midina, mitenena aminay, sokafo ny masonay, sokafo ny fonay, sokafo ny fisainanay, andraisanay ny teninao, ny sofinay, andrenesanay ny teninao. Mitenena aminay Ianao Fanahy Masina ô, fa vonona izay hihaino Anao, vonona izay handray ny teninao ka hiova hanaraka izay tianao ambara aminay. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra fa eto Ianao, misaotra fa manatrika Ianao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. I worship you, Lord. I worship you. I worship you, for your name is holy, holy, Lord. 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 Misaotra Fanahy Masina. Misaotra an'i Jesosy. Misaotra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Raha nangataka Fanahy Masina teo aho an, dia misy ny révélation nomen'ny Tompo aho. Satria Izy miteny araka izay tiany ambara ary Izy manome ny révélation izay omeny an, Izy no mampiteny an. Alléluia. Efa nivavaka teo aho dia mahita nahita le ahoana ilazako anazy l'épice labozia ireny an, le fanaovan-jiro fito, misaotra Fanahy Masina, le fanaovan-jiro fito an dia. Dia nanazava ny Fanahy Masina hoe ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra izay eo anoloan'ny seza fiandrianan'ny Ray, izay eo anoloan'ny seza fiandrianan'ny Ray dia ao amin'ny Apokalypsy toko fahaefatra manambara an'izay. Ilay diloilo ny Fanahy Masina. Apokalypsy. Izao mivavaka io nomeny an'ity teny ity an. Apokalypsy toko fahefatra. Dia ilay fanaovan-jiro fito eo anoloan'ny seza fiandrianan'ny Ray. Apokalypsy 4, 2 Ary niaraka tamin'izay dia voatsindrin'ny Fanahy aho, ary indro seza fiandrianana nipetraka tany an-danitra, ary nisy anankiray nipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ary ny tarehin'ilay nipetraka dia tahaka ny vato jaspy sy karneleona, ary avana mitarehin'ny emeralda no nanodidina ny seza fiandrianany. Ary manodidina ilay seza fiandrianana iray dia nisy seza fiandrianana 24, ary teo ambonin'ireo seza fiandrianana ireo dia nisy loholona 24. Mipetraka nitafy fitafiana fotsy sady nisatroka satroboninahitra volamena. Ary nisy elatra sy feo ary kotrokorana nivoaka avy tamin'ny seza fiandrianana, ary nisy jiro fito nirehitra teo alohan'ny seza fiandrianana, dia ny fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Ireo izany le fanaovan-jiro fito. Hoy izy izy eto hoe ary nisy jiro fito nirehitra teo anoloan'ny seza fiandrianana dia ny fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Le fanaovan-jiro fito izany dia nisy jiro fito ihany koa. Ny isa fito dia manambara fahafenoana, fahatanterahana. Dia le fanaovan-jiro fito eto an, nirehitra nisy jiro teo aminao seza fiandrianana dia fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Dia hamaky amin'izay tsika ny Isaia 11. Isaia toko faha-11. Isaia toko faha-11. Hanazavako an'ilay révélation nomeny teo satria izay nazavainy teo ilay diloilo efa nangataka ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina dia hosotra. Ilay hosotra hosoran'ny Tompo amin'io lohantsika io dia ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Jesosy mihitsy manosotra an'ilay diloilo eo amin'ny lohantsika. Vakiko ny Isaia toko faha-11. Ary hisy solofo mitsimoka eo amin'ny fototr'i Jese, ary hisy mitrembona avy eo amin'ny fakany. Ary ny fanahin'i Jehovah hitoetra ao aminy. Izany hoe ny olona izay itoeran'ny fanan'Andriamanitra, Ny olona izay itoeran'ny Fanahin'Andriamanitra dia ilay ny Fanahin'i Jehovah izy hitoetra ao. Mitoetra ao anatintsika ilay Fanahy Masina dia ny Fanahin'ny fahendrena. Ny Fanahin'i Jehovah dia ilay Fanahy mahery. Ny Fanahy mahery dia Fanahin'ny fahendrena, dia fahazavan-tsaina, dia ny Fanahin'ny fanoloran-tsaina sy ny Fanahin'ny faherezana, ny Fanahin'ny fahalalana sy ny Fanahy fatahorana an'i Jehovah. Reo fito reo zany le manoloana ny seza fiandrianan'ny Ray, le jiro fito izay manome ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Amen. Le Apokalypsy toko fahefatra dia manambara le jiro fito. Le jiro tsy inona fa le fanahy masina ho anantsika. Dia le isa fito dia le fanahy fiton'Andriamanitra eto a. Dia ireo izany amin'ny alalan'ilay diloilo izay nosoran'ny Tompo antsika no manome antsika an'ireto fanahy fiton'Andriamanitra ireto. Dia manome hery antsika ilay diloilo, manome fahendrena antsika, manome fahazavan-tsaina rehefa anao mahazo ny hosotra, ilay tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Na ianao bado toy inona, na ianao tsy mahay n'inon'inona, rehefa tonga le fanahy fahazavan-tsaina dia ilay diloilo nosoran'ny Tompo anao, dia manana fahazavan-tsaina ianao, manana fahendrena ianao, manana fahalalana ianao, tolorany saina ianao avy amin'Izy na avy amin'ny Fanahy Masina, tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Oh. Tsara rehefa feno le Fanahy Masina ianao. Tsara rehefa mahazo le hosotra ianao. Fa na izay zavatra tsy fantatrao ary dia ampahalalan'ny Fanahy Masina ianao. Amen. Manome tolo-tsaina anao Izy. Misy zavatra tsy hainao dia tolorany saina ianao. Misy zavatra tsy takatry ny sainao dia omeny fahazavana ianao. Izay ilay hosotry ny diloilo. Fahalalana mahataka-javatra ianao. Lasa mitombo ilay fahalalanao. Ilay fahatahorana an'i Jehovah. Amen. Manomboka matahotra an'Andriamanitra ianao satria ao ilay fanahin'Andriamanitra ao anatinao. Matahotra ianao na misy mahita na tsisy mahita. Matahotra ianao satria raha za zany ity ataoko dia ho matin'i Jesosy ianao, ho le Fanahy Masina ho tezitra amiko, na le Fanahy Masina mialina, miala, na le Fanahy Masina malahelo. Dia izay mampatahotra antsika, iza moa no mahita ny ataontsika tsirairay avy any? Tsisy mahita. Fa Jesosy irery ihany. Noho ny Fanahy Masina eo amintsika no mampatahotra antsika hanao zavatra tsy mety. Eo izany le fahafenoan'le Fanahy fiton'Andriamanitra ity tena zava-dehibe. Amen satria hitako mihitsy ilay fanaovan-jiro dia manazava Fanahy Masina hoe fanahy fiton'Andriamanitra izy dia ilay diloilo manome fahendrena anareo, manome fahalalana, fahazavan-tsaina, fahendrena, fatahorana Andriamanitra, fanahy mahery. Dia jereo i Davida rehefa nahazo, rehefa nosorana an'ilay diloilo, jereo ilay fahendrena tao amin'i Davida, jereo ilay fahalalana tao amin'i Davida, jereo ilay hery tao amin'i Davida. Tena feno ilay fanahy fito izy. Ilay fahazavan-tsaina ao anatiny, tolo-tsaina azony. An? Ny fahatahoran'Andriamanitra tao aminy. Natahotra izy handeha hamono an'i Saoly. Noho ny inona? Fahatahoran'Andriamanitra. Na dia tratran'izao ary Saoly. Nanana fanahy mahatakatra fahalalana. Andeha hamono azy Saoly, andeha nitondra ilay lefona, dia nisintaka izy dia tsy nahavoa azy ilay lefona. Nanana fahazavan-tsaina intelligent Davida. Nahay niady satria ao ilay hery, ilay fanahy mahery. Amen. Nanana fahendrena. Feno izany izy, feno ilay diloilo, feno ilay fanahin'Andriamanitra fito. Amen. Izay izany ilay diloilo manome fahendrena antsika, fahalalana, fahazavana, fahazavan-tsaina ho antsika. Dia nanome ihany koa izy ny la pluie du Saint-Esprit. C'est quoi la pluie du Saint-Esprit? Ny ranonorana izay mirotsaka, la pluie dia ranonorana, misokatra ny varavaran'lanitra, sokafan'ny Tompo dia misy ranonorana mirotsaka amintsika, dia iny ilay mampitombo antsika, satria rehefa zavatra tondrahana dia mitombo, rehefa tondrahana ny plante ny zavatra ambolentsika dia mitombo. Dia nanome anah koa izy teo amin'izay an, ato amin'ny Korintiana voalohany. Korintiana voalohany. Toko Fahatelo angamba izay. Ia. Ato amin'ny fahatelo. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izaho, ry rahalahy, tsy nahazo niteny taminareo tahaka ny amin'izay araka ny fanahy, fa tahaka ny amin'izay mbola nofo, i Paoly no niteny eto, dia tahaka izay mbola zaza ihany ao amin'i Kristy. Ronono no nomeko anareo, fa tsy ventin-kanina. I Paoly izany niteny eto hoe, ry rahalahy, izy tsy nahazo niteny taminareo araka ny fanahy aho. Satria Paoly izany rehefa miteny, hitory, rehefa ny olona tarihin'ny fanan'Andriamanitra, dia indraindray mavesatra ilay fampianarana, indraindray mafimafy ilay fampianarana, indraindray manindrona ilay fampianarana satria tsy izy no miteny fa ilay fanahin'Andriamanitra. Dia izay nahatonga an'i Paoly niteny eto hoe, tsy tahaka ny amin'izay araka ny fanahy izy no itoriako anareo, fa tahaka ny amin'izay mbola nofo. Mbola mitory ara-nofo be ihany aminareo aho izy Paoly satria nahoana? Dia tahaka izay mbola zaza, zaza ihany ao amin'i Kristy. Raha mbola zaza antsika dia le mbola le tia le fampianarana, mbola zaza ara-panahy anao fantaranao azy, dia mbola le tia le fampianarana dia safosafoana le fahotana. Alléluia. Ronono no omeko anareo izy fa tsy ventin-kanina. Efa nampianatra Paoly dia mbola tsy nanome le ventin-kanina Paoly fa mbola le ronono foana omena. Le tambitambazana foana na dia manota ary na manao kilalao fahotana sy ny sisa ary dia ah tsy maninona Jesosy mpamindra fo, Jesosy mpamindra, Jesosy be fitiavana. Ah. Ronono no omeko anareo fa tsy fa tsy ventin-kanina satria tsy mbola natanjaka ianareo. Satria rehefa tonga amin'ilay fahamatorana ara-panahy dia mila mihinana ilay ventin-kanina amin'izay. Ohatra nandray an'i Jesosy ianao efa 2 ans, 3 ans, 4 ans, mbola ronono ihany ve no tadiavinao? Amen. Fa tokony ho izy Paoly fa tsy ventin-kanina satria tsy mbola natanjaka ianareo, eny mbola tsy matanjaka mandraka ankehitriny aza. Nefa efa firy taona firy taona hoy izy Paoly hitoriako aminareo, mbola ronono foana omena anareo, mbola ronono foana. Nefa raha ho any an-danitra antsika dia tsy maintsy mandray mihinana le ventin-kanina. Zany efa matotra zany, mila mahazaka zavatra maharary. Haleloia. Ny zaza no tsy mahazaka zavatra maherihery. Ny zaza dia mbola taritina foana. Ny zaza dia mena ronono, mena zavatra malemilemy foana. Haleloia. Fa rehefa miha matotra, miha lehibe ianao dia mila le mena le hanina matanjaka mpatanjaka anao. Tahaka an'izay koa ny amin'ny ara-panahy. Tsy ho zaza foana ianao omena ho taritina lava na omena zavatra maivamaivana foana dia tsarovy amin'izay fotoana izay fa tsy hiditra ny lanitra akory ianao. Haleloia. Ny hidirana amin'ny lanitra dia le teny marary, teny manova, teny manamboatra ny fiainanao, manova ny ara-panahinao. Amen. Fa mbola araka ny nofo ihany ianareo, raha mbola le zavatra Ronoronono zavatra maivamaivana ihany tianao amin'ny ara-panahy, amin'ny tenin'Andriamanitra, dia tsarovy fa mbola mandeha ara-nofo ianao amin'izay fotoana izay. Alléluia. Tsy mahazaka teny mafimafy ianao dia mbola ilay nofonao izany arovanao izany tenanao ity. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra, raha ity tenanareo ity arovanareo dia mahavery anareo, mahavery antsika. Raha ty arovantsika ty tenantsika ty, ty vatantsika ty, nofontsika ty, mahavery antsika. Le izaho, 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 tsy voakasika, tsy voateny le zaho, le zaho, le zaho. Hein? Dia tsarovy fa le mbola mandeha ara-nofo ianao amin'izay fotoana izay ary tsy hiditry ny lanitra antsika. Dia hoy izy eto andininy fahatelo, fa raha misy fialonana sy fifandirana eo aminareo, tsy araka ny nofo va ianareo, ka mandeha araka ny fanaon'ny olona? Ny olon'izao tontolo izao ny ao anatin'ireny. Ny olon'izao tontolo izao no miaina amin'ireny, fa tsika efa an'i Jesosy dia tsy tokony izay intsony, fa raha mbola ao ireo dia le nofo, ara-nofo mandeha. Mino aho fa fantatsika satria miverina foana ilay ara-nofo sy ara-panahy, miverina foana ilay ara-nofo sy ara-panahy, satria ilay kristiana amin'izao lasa tsy te handeha ara-panahy intsony fa te handeha ara-nofo. Te hampifangaro foana ilay fanahy sy ny nofo, te te handeha araka ny sitrapony, nefa izay zavatra izay tsy azontsika amboamboarina ohatr'izay ilay tenin'Andriamanitra. Tsy tsika mihitsy afaka hanamboatra an'io. Fa Jesosy no manamboatra antsika. Haleloia. Ka raha hanamboatra antsika Jesosy dia tsy maintsy teny maharary satria iny no hanova. Ny fitaratra antsika dia ny tenin'Andriamanitra. Ity ilay fitaratra antsika ity tenin'Andriamanitra ity. Hijerentsika ny fiainantsika, aiza ny mety, aiza ny tsy mety, aiza ny mila renina, aiza mila esorina, aiza mila ovana. Haleloia. Diny fahefatra, fa raha hoy ny anankiray, Izaho an'i Paoly, ary ny anankiray kosa, Izaho an'i Apolosy, moa tsy olona ihany va ianareo? Jereo tsara ny tenin'i Paoly eto. Misy fifandirana tao amin'ny fiangonan'i Korinto. Sasany nanao izao hoe, Izahay an'i Paoly, ny sasany niteny hoe, Izahay an'i Apolosy. Tsy olona ihany va ireo? Olona ihany i Paoly, olona ihany Paolosy, olona ihany Petera, olona ihany i Jaona, olona ireo, fa tsy ireo no hidirana ao amin'ny lanitra, fa Jesosy irery ihany. Amen. Zahay an'izao e, zahay an'izao e, a! Izay. Ireo mihitsy nitondra ny fahotantsika teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy olombelona mihitsy nitondra antsika, nitondra ny fahotantsika teo amin'ny hazo fijaliana fa Jesosy. Izay mahatonga hoe Jesosy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy no lalana hidirana amin'ny lanitra fa ny olombelona dia fitaovana ihany. Ka raha mbola antsika zany ao anatin'izay, izay le anaram-piangonana ange, izay le anara-titre ange. Hoe zahay any anona, zay any anona, zay any anona. Fa io na fiangonana inona na inona zany an, rehefa io olona io mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ao, manao ny sitrapon'i Jesosy izy ka mandeha araka ny sitrapony, ary le fiangonana koa mandeha araka ny fahamarinana araka izay, satria misy ny fiangonana tsy avy amin'i Jesosy an, za tsy miditra amin'izay moa zany fa ny tiako ambara eto dia fiangonana izany hoe manomana ny fanahin'olona ho any an-danitra. Ka raha ao anatin'io fiangonana io ny olona anankiray, marina misy mpitarika ao arahiny, misy mpitondra ao arahiny, hajaina, arahina, ankatoavina, fa voalohany arahanao dia Jesosy, satria Jesosy no hidiranao amin'ny lanitra. Ka raha misy ny discussion hoe ny anay an, eto izy hoe ny anay Paoly, ny anay i Apolosy, ny anay Petera, ny anay izao, dia izay zavatra izay zany dia mitovy amin'ny mbola fahazazana ara-panahy ihany. Amen. Mbola fahazazana ara-panahy ihany satria ianao rehefa an'i Jesosy izany, tsy sahirana hiady varotra amin'ireo titre ireo ianao. Tsy sahirana hiady varotra ny ny ato sy ny ery ianao, tsy sahirana hiditra amin'izany intsony ianao. Fa maninona mahatonga ny olona mbola miady, mbola satria mbola tsy ao Jesosy. Amen. Fa rehefa ao anatinao Jesosy, tsy sahirana amin'izay intsony ianao. Fa ny tanjona anao dia ny hampandroso ny ara-panahinao ho any an-danitra. Amen. Tsika raha afaka hiteny tsika hoe ny antsika ihany ve no marina? Afaka hiteny ve tsika hoe tsy anjarantsika mihitsy izany miditra amin'izay fa. Jesosy irery ihany no mahalala ny olona. Jesosy irery ihany no mahalala antsika tsirairay avy. Dia raha mbola anao izany ao anatin'izay hoe ny fiangonanay, ny pasiteranay, ny izao ny anay, sy ny sisa sy ny sisa, dia mitovy amin'ny mitondra, mbola mitondra ny anaran'olona ianao, mbola mitondra manarak'olona ianao, mbola mitondra ny anaram-piangonana ianao. Fa raha amin'ny toerana itondran'ny Tompo anao eo ianao, hajainao ilay olona mpitarika anao, hajainao ny olona mitondra anao, hajainao ny mpanompon'Andriamanitra. Fa tsy itondranao izany hoe iadivana ilay izy, na ino no entinao, fa anaran'i Jesosy no entintsika. Jesosy no idirantsika any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Amen. Dia eto, andininy fahadimy, koa inona moa Apolosy ary inona moa Paoly? Mpanompo ihany izay nahatonga anareo ho mpino ireo, dia samy araka ny nomen'ny Tompo azy avy. Mpanompo, mpanompon'i Jesosy ireo, mpiasan'i Jesosy ireo, ohatra izao izaho eto. Tsy izaho mihitsy no hidiran'olona any amin'ny lanitra fa Jesosy izay toriko eto. Jesosy izay ambarako eto. Amen. Dia anjaranao amin'izay fotoana izay no handray na tsy handray fanapahan-kevitra handray an'i Jesosy. Haleloia. Inona moa izaho? Iza moa izaho? Iza moa ianao? Tsika dia mpanompon'i Jesosy. Tsika dia mpiasan'i Jesosy. Mpanompony, manao izay zavatra teneny, izay zavatra nirahany, izay zavatra hiteny hoe ataovy izao dia manao tsika. Fa ny hahavoavonjy ny fanahintsika dia Jesosy irery ihany. Haleloia. Ary inona moa Paoly mpanompo ihany izay nahatonga anareo ho mpino ireo? Dia samy araka ny nomen'ny Tompo azy avy satria samy manana ny fanomezam-pahasoavany ny tsirairay. Tsy hitovy mihitsy ny fanomezam-pahasoavana. Mety misy ny itovizana kely fa ny asa nirahan'ny Tompo ny tsirairay dia raha mijery tsika dia samy manana ny fiantsoany, samy manana ny antsony. Amen. Fa le fanahy dia iray ihany. Jesosy iray ihany. Jesosy iraisantsika iray io dia ilay Jesosy tsy tia fahotana, ilay Jesosy mandeha amin'ny fahamarinana, ilay Jesosy mandeha amin'ny fahamasinana. Izay no maha Ray ny Andriamanitra antsika. Fa raha vao hafa ankoatran'izay, tsy mitovy Andriamanitra amintsika. Alléluia. Izaho namboly, Apolosy nandena, fa Andriamanitra no nampitombo. Aleloia. Jesosy mampitombo antsika io. Izy no mampitombo ny ara-panahintsika. Jaona toko fahatelo manambara hoe Izy tsy maintsy mitombo fa zaho tsy maintsy mihena. Zay le mahatonga le nofo tsy maintsy mihena, ty nofontsika ty tsy maintsy maty, de avela ny Fanahy Masina hitombo ao anatsika, de iny le hoe mampitombo de le ranonorana, de le ranonoran'ny Fanahy Masina, iny le manondratondraka antsika, mampitombo antsika. Sahala an'ireny hazo ambolena ireny rehefa tondrahana dia mitsiry, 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 mety aman-taonany aman-taonany dia izay vao misy voany. Amen. Fa tsy le olona mihitsy, ny olona fitaovana ihany. Ny olona fitaovana ihany manome an'ilay sakafom-panahy omen'i Jesosy an'ilay mahazo teny ilay mpanompon'Andriamanitra dia iny no mampita ilay teny. Dia anao ilay mandray ilay teny dia Jesosy no raisinao. Dia iny Jesosy ilay manondraka anao an'ilay teniny hampitombo anao. Ny mampitombo antsika izany dia Jesosy. Ny Fanahy Masina, ka dia tsinontsinona izay mamboly, ka dia tsinontsinona izay mamboly na izay mandena. Tsinontsinona. Ny mpanompon'Andriamanitra dia fitaovana fotsiny ihany. Haleloia. Fa Andriamanitra no atahoro voalohany indrindra. Jesosy no atahorantsika voalohany indrindra. Dia manaja ilay olona mpanompon'Andriamanitra. Satria Izy maty nisolo antsika teo amin'ny hazo fijaliana, Izy no nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana, dia Izy no mahavoavonjy ny fanahintsika. Andininy fahavalo, Ary iray ihany ny mpamboly sy ny mpandena, nefa samy handray izay valim-pitiany avy araka ny fisasarany izy. Izay izany tsika, tsika mpanompon'Andriamanitra, tsika zanak'Andriamanitra, amin'ny asa ametrahan'ny Tompo antsika tompoko. Amin'ny asantsika tsirairay avy. Inona ny asa nametrahan'ny Tompo anao? Inona ny antso niantsoan'i Jesosy anao? N'inon'inona asa ampanaovin'i Jesosy anao, ataovy. Satria samy handray ny valim-pitiantsika sy ny nisasarantsika tety ambony tany tsika. Tsika tsy mitondra tanana vidy hoe tsisy n'inona eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny Ray rehefa tonga ny fotoana hialantsika amin'ny tany ity. Fa izay nataontsika no hitsarana antsika. Ohatra raisiko ohatra izao ireo mpiasan'i satana ireo, tsy maintsy mitondra zavatra eo an-tanany izy mankany. Hoe reto ny mission nampanaovinao anay, ty fa tanteraka, fa raha vao tsy mahatanteraka ireo dia puni, omena punition. Haleloia. Vao maika moa ny Andriamanitra antsika? Inona ny asa ametrahan'ny Tompo anao? Hoy izy hoe, iray ihany ny mpamboly, ny mpandena, izany hoe ilay fanomezam-pahasoavana izany, izay omen'ny Tompo ny tsirairay, nefa samy handray izay valim-pitiany avy araka ny fisasarany izy. Inona ny nisasaranao tety ambony tany tamin'ny asan'ny Tompo, mba hahazoanao valim-pitia rehefa miala ety? Na nanadio trano fiangonana ary io, na nanadio trano fiangonana, efa asanao izany. Aza atao an-tsirambina fa andraisanao valim-pitia any an-danitra any. Amen. Andininy fahasivy, fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izay ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Izany hoe le mpitarika zany mpiara-miasa amin'Andriamanitra. Ny mpanompon'Andriamanitra, ny mpanompon'Andriamanitra izay apetrakin'Andriamanitra io miara-miasa amin'Andriamanitra satria iny no ampitan'Andriamanitra ny teniny. Dia manaraka izay hoy izy, ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Dia ilay olona tarihina amin'izay izany no trano arafitra, amboarina, tefena. Amen. Amin'ny alalan'ilay teny omen'Andriamanitra an'ilay mpanompony. Andininy fahafolo, Araka ny fahasoavan'Andriamanitra nomena ahy, tahaka ny fanaon'ny mpitamarika mahay no nanaovako ny fanorenana, ary ny hafa mandrafitra eo amboniny, nefa aoka ny olona rehetra hitandrina izay arafiny eo amboniny. Amen. Tsika rehetra rehetra samy adinina, izay mahatonga antsika mila mitandrina, samy adinina amin'izay rehetra ataontsika, na ny mpitarika io, na ny mpampianatra io, na ny mpianatra io. Ohatra izany, ohatra izao ohatra raisiko ohatra amin'ny école, misy ny directeur na directrice io na directeur, dia misy ny mpampianatra, dia misy ny mpianatra. Iny directeur iny izao azontsika hoe oharina hoe Andriamanitra ohatra, ohatra. Dia ilay mpampianatra dia ilay mpanompon'Andriamanitra. Na io mpampianatra io surveiller-n'ilay directeur hoe mahavita ny asany tsara ve izy? Mampianatra tsara ve izy? Tonga ara-dalàna amin'ny fotoana ve izy? Amen. Manatanteraka ny asany tsara ve ilay mpampianatra? Ohatra ohatra raisiko ohatra hoe mpampianatra ohatra mamo lava, tsy hahavita hampianatra izy an'ilay mpianatra. Ny mpianatra koa tahaka an'izay, moa ve izy tena mianatra tsara, mi-étudier, mianatra rehefa tonga any an-trano, manao devoir, maharaka tsara ve izy ao am-pianarana, tsy mitabataba ve izy, ohatran'izay zany le fiainantsika kristiana ihany koa. Amen. Tonga ny tenin'Andriamanitra tonga. Ohatra zao le mpampianatra, le mpitarika, le mpanompon'Andriamanitra mizara ilay tenin'Andriamanitra. Dia raisiko ilay tenin'Andriamanitra izay manandrify ahy. Hoe misy manandrify ahy izay, dia ahoana no tokony ataoko ao anatin'izay izany? Ianao amin'izay mety dia ny ara-panahinao, mety dia ny fiainanao ao anatin'iny teny hoe mandeha araka an'ity teny ity marina ve za? Satria ny andro farany no miandry antsika ny hialantsika amin'ity tany ity. Iny le andraisantsika hoe voaray ve tsika sa tsia? Nianatra tsara ve tsika sa ahoana? Sa nanao atsirambina? Amin'ny farany iny no mikaonty, ny amin'ny farany no jeren'Andriamanitra, ny amin'ny farany no jeren'i Jesosy. Alléluia. Andininy faha-11, Fa tsy misy mahay manao fanorenana hafa afa-tsy izay natao, dia Jesosy Kristy. Jesosy no fanorenana, manorina antsika eo. Andininy faha-12, Ary raha misy mandrafitra volamena na volafotsy na vato tsara na hazo na bozaka na mololo eo ambony fanorenana, dia aseho avokoa ny asan'ny olona rehetra fa ny andro no hampiseho azy, satria aseho amin'ny afo izany andro izany, ka dia hozahan-toetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. Hozahain-toetra amin'ny afo ny asa rehetra ataontsika. Nandrafitra ianao ny tenin'Andriamanitra, namboarina ianao amin'ny tenin'Andriamanitra. Jereo tsara io izy eto fa misy ary raha misy mandrafitra volamena. Haleloia. Izany hoe nandrafitra anao izany, nandray an'ilay tenin'Andriamanitra dia tonga sahalan'ny hoe volamena mirapiratra dia hanova ny fiainanao, nandaitra ilay tenin'Andriamanitra, misy volafotsy ihany koa, misy ny vato tsara, misy ny hazo, misy ny bozaka. Aiza ho aiza ny toerana misy anao, nandrafetanao izany ilay tenin'Andriamanitra amin'ny fiainanao, sao dia ho lasa hazo, sao dia ho lasa bozaka. Sao dia ho lasa mololo. Fa raha vao bozaka mololo hazo dia ho may ny afo. Efa tonga ilay fizahan-toetra mahamaivay amin'ity tany ity ary efa ao anatin'izany tsika. Fa rehefa ohatra ka volamena volafotsy na vato tsara rehefa mandalo afo ireo tsy ho may. Alléluia. Isan'ny fitizahan-toetra mamaivay lalovan'ny kristiana. Amin'izay fotoana izay jerena hoe mahazaka ve ianao, amin'izay fotoana izay jerena hoe tena tsy maintsy handalo afo izaho sy ianao. Ho hita hoe nandrafitra tsara ilay tranonao ve ianao? Satria ilay trano iorenantsika dia Jesosy Kristy Tompo. Sao dia nanorina ny tranonao teny amin'ny fasika? Sao dia nanorina ny tranonao teny amin'ny fasika? Fa ilay vato fehizoro no irenantsika dia Jesosy. Rehefa ny fondation-nao ao amin'i Jesosy, na tonga ny rivo-mamaivay, rivotra mifofofofo. Dia tsy ho rodana ianao, satria nanorina ny tranonao tao amin'i Jesosy. Aza manorina ny tranonao amin'ny olona. Aza manorina ny tranonao amin'ny anaran'olona na amin'ny anaram-piangonana na amin'ny anaran'iza n'iza, fa amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Haleloia. Rehefa miorina amin'i Jesosy tsika tsy mangozohozo. Fa raha ohatra ka mololo bozaka ny tranontsika na hazo dia ho may, ho may. Misy ny afo, eto izao no ary satria haseho amin'ny afo izany andro izany ka dia ho zan-toetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. Misy ny afo avy amin'Andriamanitra, misy ny avo avy afo avy amin'i Satana. Izay mahatonga any amin'ny helo afo mirehitra tsy mety maty mandrakizay mandrakizay. Ka raha le hazo sy le bozaka zany dia ho may any anatin'le afo. Fa raha volamena sy volafotsy kosa sy vato dia hamirapiratra ka hamirapiratra ka tsy ho main'le afo dia hitan'i Jesosy. Haleloia. Andininy faha 14, Raha maharitra ny asan'ny olona izay narafiny teo amboniny, dia handray valim-pitia izy. Raha ho levon'ny afo ny asan'olona, dia ho faty antoka izy. Fa ny tenany kosa dia ho vonjena, nefa nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy. Raha ohatra izany, ny raha ho levon'ny afo izy ny asan'olona dia ho faty antoka izy. Faty antoka be tsika raha ohatra ka nanompo be ihany tsika nefa ho main'ny afo, nefa ho levon'ny afo. Le afo mandoro io, le afo any amin'ny helo, ho levona. Haleloia. Ka hanomboka zao zany tsika dia samy mijery ny tranontsika, ny trano dia izao sy ianao le trano, izao sy ianao le trano arafitr'Andriamanitra, amboarin'Andriamanitra, amboariny isan'andro, ahitsiny isan'andro. Ka raha mijery ny tenantsika zany tsika, jerentsika ny tenantsika dia mitondra an'izay eo amin'i Jesosy, Jesosy a, ty zany mbola misy arafitra ato aminà, ty mbola tsy mety, amboaro aho Jesosy. Dia hain'i Jesosy manamboatra anao. Hain'i Jesosy manamboatra an'io ry havana. Alléluia. Dia izany dia 16. Tsy fantatrareo va? Fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny Fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo. Satria isika ilay tempolin'Andriamanitra, isika ilay toeran'ny Fanahy Masina. Isika ilay toeran'ny Fanahy Masina. Ka ao anatin'izay izany, tsy fantatrareo izy eto fa Andria fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanan'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo. Ilay fanan'Andriamanitra izany ao anatintsika, mitoetra ao anatintsika fa tsy ivelany. Tamin'ny andro zanak'Israely dia Andriamanitra dia dia manao zareo manao trano fiaran'Andriamanitra, iny ny entina foana, entiny foana. Izany hoe amin'iny ilay herin'Andriamanitra. Andriamanitra rehefa tonga hiteny amin'i Mosesy dia midina amin'ny toerana anankiray, amin'ny tranolay fihaonana. Dia vita ny resaka dia miala Andriamanitra. Fa rehefa amin'ny androntsika izao izany, ny Fanahy Masina mitoetra ao anatintsika. Amin'izao vaninandro iainantsika izao, isika no tempoly fa tsisy fiaran'Andriamanitra intsony, tsy anaty trano intsony. Ny trano, ny trano misy ny herin'Andriamanitra, ny fiangonana dia ao misy ny fanatrehan'Andriamanitra, fa le Fanahy Masina dia ao anatintsika, ao anatin'ny fontsika, ao anatin'ny tenantsika. Ka raha antsika zany maloto, raha antsika zany bozaka, araka ny tenin'ny Tompo, raha antsika mololo, raha antsika hazo, tsy afaka hidina ao ny Fanahy Masina ho tonga, satria le Fanahy Masina anie afo e. Afo ihany koa ilay Fanahy Masina. Haleloia. Fa ilay volamena, araka ny teniny amin'ny Apokalypsy toko fahatelo izy ihany manambara ny hoe raha tsy mividy amiko afo, inona no teneniny hoe raha tsy mividy amiko volamena voadio amin'ny afo ianareo. Ilay volamena dia hitantsika rafitra amin'ny afo izy ireny fa tsy may. Izay izany no tokony ho hita amintsika, na volafotsy, ny vato koa na hodoranao afo tsy ho may mihitsy ny vato. Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho simbain'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Itsika le tempolin'Andriamanitra, masina ho an'Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia masina, dia mila masina koa izy tempoly itoerany. Tsy afaka mitoetra amin'ny tempoly maloto Jesosy. Izay mahatonga antsika mibebaka, mibebaka foana. Satria raha vao misy loto ao dia tsy miditra ny Fanahy Masina, satria ny Fanahy Masina amin'izao vaninandro iainantsika izao, averiko indray mandeha, ao anatintsika mitoetra. Haleloia. Ao anatintsika izy mametraka ilay fiadanam-po, fifaliana, fitiavana ilay vokatry ny Fanahy. Dia raha mandeha araka an'io ianao, dia fantatrao ao anatinao Fanahy Masina e. Fantatrao misy fiadanana ianao. Fantatrao misy fifaliana ianao. Fantatrao ianao mahay mamela ny heloky ny olona ianao. Fa raha mbola ianao tsy mahay mamela heloka, omaly izao tsika niteny an'izay, omaly. Dia mbola feno lolompo, fankahalana, tsy fitiavana, dia mbola tsy mitoetra ao ilay Fanahy Masina. Amen. Zany ho any an-danitra zany tsisy lolompo tsony, tsisy fankahalana tsony fa madio am-po. Ny olona madio am-po izy no hahita an'Andriamanitra. Le fahadiovam-po dia Jesosy mitoetra ao, Fanahy Masina mitoetra ao. Amen. Fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia nareo izany. Ka ny olona itoeran'ny Fanahy Masina no hahita an'i Jesosy. Aza misy mamita-tena, raha misy eo aminareo manao azy ho hendry amin'izao tontolo izao dia aoka ho adala izy mba ho hendry. Tsindriko tena Andriamanitra izy, aza mamita-tena hoy izy. Aza misy mamita-tena, raha misy eo aminareo izy manao azy ho hendry amin'izao tontolo izao, aoka ho adala izy mba ho hendry. Inona tian'i Jesosy, tian'i Paoly tenenina eto? Misy ny olona manao hendry eo amin'izao tontolo izao fa fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra. Dia izay no teneniny hoe aoka ho adala izy mba ho hendry. Ny olona misy ny Fanahy Masina, ipetrahan'ny Fanahy Masina dia ataon'ny olona indraindray ny olona manao azy adala. Satria tsy eritreretiny, tsy fihevitry ny olombelona ny fihevitrin'Andriamanitra. Tsy fihevitra antsika olombelona ny fijerintsika le olona io dia tsika adaladala. Zay le fahendrena amin'ny olombelona, le fahendrena amin'ny olon'izao tontolo izao ambarako antsika dia le zavatra miengitrengitra. Zay le fahendrena amin'izao tontolo izao. Ohatra fotsiny izao ohatra hoe ny olona fahendrena amin'izao tontolo izao zao maneran-tany io an, manao lokomena, manao maquillage, manao beauté, zay ny fahendrena amin'izao tontolo izao. Dia ohatra ianao na ohatra raisiko ohatra zao hijery andeha amin'ny toerana anankiray ianao hijery asa ohatra, vao hitan'ny ratsiratsy ianao tsy handray anao fa izy hoe maloto ianao, dia ianao nefa noho ny Fanahy Masina ao anatinao tsy manaiky hanao beauté zay, tsy manaiky hanao hanao izay zavatra izay, dia raha manantona an'ilay olona dia hoe malotoloto izy fa ilay olona manao maquillage izy no madio. Izay ilay fahendren'izao tontolo izao. Tsika tsy amin'izao tsy naman'izao tontolo izao intsony tsika. Eto amin'izao tontolo izao tsika fa tsy naman'izao tontolo izao. Ilay hoe naman'izao tontolo izao dia ilay manao ny fanaon'izao tontolo izao. Raisiko ohatra izao, andeha miasa anankiray ianao, misy roa vavy eo, ny anankiray manao pataloha, manao sexy, eh, mbola ilay iray teo ihany raisiko izany, ny anankiray manao robe, dia ny raisin'olona iny dia ilay manao sexy satria izy madiodio tsy sady tsara tarehy, fa ianao le manao jupe robe be tsy mety aminy, hoy izy hoe malotoloto, môsimôsy. Izay ilay fahendrena avy amin'izao tontolo izao. Koa izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe aoka ho adala izy mba ho hendry. Tsy maintsy izay no lalovanao rehefa ao anatinao ny Fanahy Masina. Amen. Dia aza mamita-tena hoy izy ny tenin'i Paoly eto. Aza mamita-tena. Hanaraka ny fanaon'izao tontolo izao ianao. Noho ny inona? Noho ny fitadiavanao sitraka amin'izao tontolo izao. Noho ny fita, raha ohatra ka ianao hitany manao ireny dia namany anie dia tiany e. Fa raha vao ianao tsy amin'ireny, tsy ho namany mihitsy, tsy ho mari-pitia intsony ianao, ho halan'olona ianao, tsy maninona. Haleloia. Ataon'olona lasa adala ianao, tsy maninona. Zay le fahadalana eo amin'ny olombelona fa fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Ka zay mahatonga ny olona rehefa feno Fanahy Masina indraindray very asa. Indray ilikilikin'olona. Nefa le izy an, tsy noho ny hoe noho ny sitrapony fa noho ny sitrapon'ny Fanahy Masina no ataonao. Izay no maha tempoliny anao. Ka raha vao ianao mitady sitraka amin'olona hoy izy, Paoly tsy mpanompon'i Kristy. Amen amen. Izay no tiany izao tontolo izao. Dia izay no tenenin'i Jesosy, eh, Paoly hoe azafady hoe, aoka ho adala aloha izy mba ho hendry. Hum? Tsy maintsy ataon'olona adala ianao vao tonga amin'izay fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Dia nanomboka halan'olona ianao, hilikilikan'ny olona ianao, dia iny ilay fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Satria saro-piaro Andriamanitra, saro-piaro Jesosy amin'io fanahiny apetrany ao anatintsika io. Ataontsika ahoana izany hitondra ny fanahin'Andriamanitra ao anatintsika, tsika ao anatin'ny fijejojejoana ohatra? Amin'iny fitafiana iny ohatra ianao an, tsy haiko izay nitandren'ny Fanahy Masina ahy koa izao. Amin'iny fitafiana iny ianao izao, ny lehilahy rehetra mety hanadaladala anao eny, dia hoy izy ianao ao anatinao Fanahy Masina. Non. Amen. Dia hoy izy ianao izao hendry, hendrin'izao tontolo izao izany, hendrin'izao tontolo izao. Fahendrena ao amin'Andriamanitra tsy tahaka an'izany. Fahendrena avy amin'Andriamanitra dia izy ny zaraintsika teo, ilay diloilo Jesosy mihitsy manosotra antsika dia mahazo ilay fahendrena antsika avy any ambony. Izy amin'izay mampahalala antsika hoe le fahendrena ilaiko zanako dia alaina reto beauté maquillage reto. Alléluia. Amen. Tsy tonga amin'ny fahendren'izao tontolo izao ny fahendrena avy amin'Andriamanitra. Samy hafa ireo. Alléluia. Ny fahendrena avy amin'izao tontolo izao ohatra haka ohatra hafa antsika. Ohatra izao anao mianatra, manana diplaoma, amin'izao manko fa zay daholo, dia misy vola aloa be vao tafiditra amin'io asa io ianao, na tafiditra maha voaray amin'ny concours ianao, na olona tsy nianatra ary efa nanome vola dia ampidirina amin'ilay asa. Izay ilay fahendren'izao tontolo izao. Manaraka an'izay daholo. Eh? Ny fahendren'izao tontolo izao, efa ekena any amin'ny tribunal ohatra, afaka manena taona ianao, afaka manova anarana ianao, raha ohatra ka te handeha amin'ny firenen-kafa ohatra. Izany ilay fahendren'izao tontolo izao. Tsika eto amin'izao tontolo izao fa tsy manaraka an'ireo. Aleloia! Tsy manaraka an'ireo tsika. Dia izay no mahatonga antsika ataon'olona adala. Rehefa anao ao anatinao Fanahy Masina tsy manaraka an'ireo intsony, ataon'olona adala ianao. Nefa aoka hoy Jesosy ho adala ianao vao hendry. Tsy maintsy ataon'olona adala ianao vao tonga amin'izay fahendrena izay, fahendrena avy amin'Andriamanitra. Dia ianao nefa ny olona mikofokofoka mitady vola, misy ny sasany mamono tena mamidy ny tranony, avidy ny tômôbila, an'inona, azony ohatra hoe misy zavatra anankiray iriny ohatra, ohatra hoe raisiko ohatra hoe ohatra moa raisiko eto zany ohatra hoe andeha andafy izy an, dia noho ny hahavitany an'iny an, hanome vola be, avidy ny zavatra rehetra mba hahazoany handeha. Fahadalan'izao tontolo izao izany. Fahadalana izany eo anatrehan'Andriamanitra. Fahadalana. Hein? Noho ny andehananao andafy ihany. Fa. Fa ao amin'Andriamanitra ianao, fahendrena avy amin'Andriamanitra, mandohalika ianao dia omen'i Jesosy anao maimaimpoana izany. Aleloia. He, haleloia. Mandohalika ianao, omen'i Jesosy maimaimpoana anao izany. Mandohalika ianao izao, Jesosy omeo asa. Afaka omen'i Jesosy asa ianao. Mordekay raisiko ohatra, misaotra Fanahy Masina. Mordekay mpiandry vavahady. Fa noho ny fankatoavany an'Andriamanitra, i Hamana nanenjika azy satria izy tsy nandohalika. Izay ilay fahendren'izao tontolo izao. Mandohalika daholo ny olona eo anatrehan'ny praiminisitra, filoham-pirenena, an! Fa zao izy Mordekay tsy handohalika aminao. Satria ny lohaliko izy Mordekay mandohalika amin'Andriamanitra irery ihany. Fa aiza ny place nisy azy rehefa avy eo? Lasa teo anilan'ny mpanjaka izy. Amen. Au contraire zany tsika tsy hoe manaraka ny fanaon'ireo. Fa Andriamanitra manandratra antsika. Manandratra antsika amin'ny fotoana ny Tompo. Alléluia. Dia hoy izy ny olona hoe adala Mordekay. Mety hiteny ny olona hoe ianao anie ataony prison any, ianao anie izao, fa tsy nanaiky Mordekay. Fa Andriamanitra amin'ny farany manandratra ny olona matahotra azy. Matahora an'Andriamanitra fa tsy matahotra an'ireo zavatra hitantsika ireo. Manao ny olona izao tontolo izao, manao koa tsika. Aiza izany ny halehibezan'ny Andriamanitra antsika? Aiza izany ny Andriamanitra izay tompointsika? Moa tsy hain'Andriamanitra atao va ny zavatra rehetra? Teniny anie izany. Andriamanitra tsy mandainga amin'ny teniny. Hainy atao ny zavatra rehetra. Haleloia. Ka aza mamita-tena izany tsika hanaraka fanaon'ireo izao tontolo izao ireo. Kely anie sisa e. Maro be ny zavatra hitranga hanaraka an'ireo ianao. Dia ho tonga sahalan'ny mololo sy bozaka ny tranonao. Ho may. Hazo ho may. Aleloia. Tsika tsy manaraka an'ireo intsony tompoko. Hanaraka kolikoly. Na mety ny zanakao hanao forcer anao. Hoe ny olona ary zao manome vola mba za koa mba ampianaro izy hivavaka hiaraka aminao. Amen. Avia hoe hivavaka hiaraka eto tsika handohalika amin'i Jesosy, hitady an'i Jesosy fa hain'i Jesosy manome asa anao, hain'i Jesosy manome fahalalana anao, hain'i Jesosy manome fahendrena anao, hain'i Jesosy manome tolo-tsaina anao. Amen. Fa aza manaraka an'ireo zany tsika. Aza manaraka an'ireo. Amin'izay fotoana izay ianao ahilikilikin'olona. Amin'izay fotoana izay ianao manimba ny tempolin'Andriamanitra. Raha manaraka ny fanaon'izao tontolo, fanaon'izao tontolo izao tsy hoe fijangajangana ihany, tsy hoe fisotroana toaka ihany, tsy hoe fifohana sigara ihany, fa izay rehetra nazavaiko antsika ireo teo izay. Ny fanaovana kolikoly. He, haleloia. Maro be ao anatin'izany. Ao anatin'izany, ohatra izao amin'ny ankohonanao, mamadika, misy famadihana, misy fomban-drazana. He, ianao anefa tempolin'Andriamanitra tsy mahazo manao an'izay intsony. Ahoana ny hafaranao? Mety ahilikiliky ny ankohonana ianao. Mety hiteny anao ny ankohonana fa ahoana izao? Jesosy anie tsy nanao an'izany mihitsy e. Izany tsy maintsy hisy. Nefa noho ny fitandremanao ilay Fanahy Masina ao anatinao, tsy te handoto ny Fanahy Masina ao anatinao, dia tsy afaka mankany ianao. Andeha hamadika ny ankohonanao, dia noho ny tahotra ny ankohonana dia lasa ianao. Izay ilay teneniko teo, nisy fotoana niteneniko hoe misy ny fisarahana ankohonana satria hanimba ilay tempolin'Andriamanitra ianao, hanimba ilay fanahin'Andriamanitra ianao, satria ianao tsy, ireo misy ny ankohonana mety mbola mandeha ara-nofo. Alléluia. Misy ny ankohonana mbola mandeha ara-nofo fa ianao andeha hanaraka an'izay dia mandoto ny tempoly ianao. Mandroso ny tempolin'Andriamanitra. Miala ny Fanahy Masina direct, miala, miala. Tiako raha tonga Fanahy Masina ny teny satria mampianatra antsika zany Tompo tato ho ato andehanantsika araka ny Fanahy Masina. Tsy miharoharo, tsy mifangaroharo, saro-piaro Andriamanitra. Saro-piaro, saro-piaro. Omaly izy dia nitenena an'izany hoe le fomban-drazana, fomban-drazana. Madagasikara o amin'ny fomban-drazana. Haleloia. Tandremo fa tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Zay le fahendren'izao tontolo izao. Misy fombafomba atao ao. Mandeha mamadika, manao an'izao. Misy fahafatesana ohatra, misy omby vonoina, misy zavatra atao ao, resaka fomba fombafomba razana tsy haiko, tsy dia haiko moa fa zaho tsy dia mamonjy an'ireny. Dia mandeha koa ianao, dia tsarovy fa vita miala ny Fanahy Masina. Aleloia. Tsy manao fanaon'izao tontolo izao intsony ianao. Dia amin'izay fotoana izay ny olona tsy ho tia anao. Izaho tsy miteny eto hoe aza mamonjy fady fa io manontania an'i Jesosy ianao, manontania ny Fanahy Masina ianao. Manontania. Misy tenin'Andriamanitra ato amin'ny ato amin'ny Levitikosy toko faha-21. Vakio, afaka mamaky tsara ianao any an-trano. Levitikosy toko faha-21. Andininy voalohany ka hatramin'ny faha-enina. Lalàna ny amin'ny fahamasinan'ny mpisorona. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ireo mpisorona zanak'i Arona hoe, 'Aoka ianareo tsy hisy hiditra am-paty eo amin'ny fireneny. Mpisorona tenenina eto. Tsy haiko fa izay no tenenin'ny mpisorona eto amin'ny tenin'Andriamanitra eto. Ka raha ianao ilay mpisoron'Andriamanitra, ianao ilay toeran'i Jesosy, mpisorona ankehitriny izaho sy ianao. Antsika, antsika ilay manara-dia an'i Jesosy. Zanak'i Arona hoe, Aoka ianareo tsy hisy hiditra am-paty eo amin'ny fireneny, afa-tsy amin'ny tahaka ny tenany, dia ny reniny sy ny rainy sy ny zanany lahy sy ny zanany vavy ary ny rahalahiny. Ary eo izany azo atrehina. Ary amin'ny fatin'ny anabaviny izay tahaka ny tenany ihany koa, sady tsy mbola manambady fa virjina no ahazoany mandoto ny tenany. Misy tenin'Andriamanitra izay koa any manambara momba an'io faty io. Fa tsy tadidiko aiza fa rehefa hitako dia ambarako eto. Afa-tsy anabaviny anabaviny virjina mbola tsy manambady azony atrehina. Tsitrapaty, azafady. Ary amin'ny fatin'ny anabaviny izay tahaka ny tenany ihany koa, sady tsy mbola manambady fa virjina no ahazoany mandoto ny tenany. Tsy hiditra am-paty hametaveta ny tenany izy, satria andriana eo amin'ny firenena fireneny izy. Tsy hanasola ny lohany izy, na hanaratra ny vaokany, na hitetika ny tenany, ho masina ho an'Andriamaniny izy, ka tsy hanamavo ny anaran'Andriamaniny, fa mpanatitra ny fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah izy, dia ny hanin'Andriamaniny, ka dia tokony ho masina. Ka iza moa le le tian'ny Tompo ho masina io? Tsika. Itsika le toeran'ny Fanahy Masina. Ka eto zany, za moa tsy dia hiditra lalitra lalina amin'izay, fa anao afaka mandinika an'io tenin'Andriamanitra io any. Raha miankohonanao iray tampo aminao afaka mamonjy ianao. Fa le resaka fomban-drazana tsy azonao atao mihitsy le fombafomban-drazana hoe famadihana, misy zavatra atao a. Amin'ilay famadihana moa zavatra be dia be atao anatiny. Tsy mahazo manao an'izany ny kristiana. Alléluia. Andeha ho any ianao, tongotrinao mandeha any, dia efa mandoto ny fanahinao ianao, mandoto ny tenanao ianao. Mandoto ny tenany hoy izy teo. Ka izay izany le hoe le fahendrena amin'izao tontolo izao izany dia le manaraka ny ataon'izy ireo. Arahanao ny fombafomba fanaon'izy ireo. Tsy ohatran'izany mihitsy ny olona, ny ianao raha itoeran'ny Fanahy Masina, tsy manaraka an'ireo intsony ianao. Haleloia. Amin'izao tontolo izao izany, na antsika ary ao amin'ny fiangonana, na antsika mpiara-manompo ary, tsy manaraka olona antsika fa Jesosy Fanahy Masina. Vao mainka moa ny any amin'izao tontolo izao. Misy ny anniversaire, lasa ianao tsisy fanontaniana, haleloia. Lasa ny dihin'izao tontolo izao any, hiran'izao tontolo izao any, lasa ianao mandeha. Zay le fahendren'izao tontolo izao, ny namanao manasa anao ohatra de hoy izy ianao tsy afaka aho, de mety ho tezitra aminao le namanao. Fa nahoana izy tsy namonjy ny anniversaire-ko? Zay le fahendren'izao tontolo izao. Fa rehefa Fanahy Masina ao anatinao, ataon'olo adala ianao. Zay de tsarovy, ataon'olo adala ianao. Fa zay vao fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Andiany faha-90, fa ny fahendren'izao tontolo izao dia fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra, fa voasoratra hoe, ny hafetsen'ny ny hendry ihany no entiny misambotra azy. Satria ny fahendren'izao tontolo izao dia sahalan'ny hafetsena, fa io ihany no hisambotra an'azy amin'ny farany. Io ihany no hitsarana azy amin'ny farany. Ka isika koa hanaraka an'izay. Alléluia. Amen. Misy ny zavatra azonao atao, misy ny zavatra tsy azonao atao. Tsy ny zavatra rehetra hoy Paoly no mahasoa. Ny zavatra rehetra azontsika atao fa tsy ny zavatra rehetra mahasoa antsika. Tsy ny zavatra rehetra mahasoa ny ara-panahintsika. Ka aza mamita-tena zany. Aza mamita-tena. Aleo ianao halan'olona toy izay ho halan'Andriamanitra. Aleo arian'olona toy izay arian'Andriamanitra. Noho ny fitiavanao an'i Jesosy, aleo ianao ataon'olona tsinontsinona tsy maninona. Satria raha tsy tarihin'ny Fanahy io olona io, tsy hi-comprendre anao mihitsy, tsy hahalala anao mihitsy izy. Fa ataony adala ianao, satria izy mbola mandeha ara-nofo be. Ohatr'izany koa na amin'ny fiangonana ry virjiny hendry sy ny virjiny adala. Ataony adala ianao. Haleloia. Andininy faha-20 Ary indray, Jehovah no mahalala ny hevitry ny hendry, fa zava-poana izany. Ka dia aza misy manao olona ho reharehany, fa anareo ny zavatra rehetra. Na Paoly, na Apolosy, na Kefasy, na izao tontolo izao, na fiainana, na fahafatesana, na ny zavatra ankehitriny, na ny zavatra ho avy, dia anareo izany rehetra izany, ary ianareo an'i Kristy, ary Kristy an'Andriamanitra. Amen. Aza misy zavatra ataonao rehareha alohan'Andriamanitra. Izao rehetra rehetra izao dia nomena fahefana antsika. Aleloia. Nomena fahefana, nomena fahendrena, nomena antsika izany ny rehetra rehetra izao ananantsika fahefana. Fa tsisy zavatra ataontsika aloha amin'ireo. Amen. Afaka manaraka antsika ny Paoly, afaka manaraka anao ny Apolosy, afaka manaraka anao ny Kefasy. Eh? Fa kosa tsy azonao atao reharehanao ireo. Tsy azonao atao voalohany na amin'izao fiainana izao na izao tontolo izao. Tsy ireo no ataonao alohan'Andriamanitra. Amen. Tsy ireo no arahanao fa Jesosy. Jesosy izay maty teo amin'ny hazo fijaliana no nisolo anao. Na fiainana io izy, na fahafatesana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy, dia anareo izany rehetra izany. Efa nomena antsika io, ary efa antsika izao tsapa mila fantatsika rehefa ao anatintsika ny Fanahy Masina. Ananantsika fahefana izao rehetra izao. Ananantsika fahefana. Amen. Tsy andevozin'ireo intsony tsika. Fa nahoana tsika zany no mbola andevozin'ireo satria mbola tsy ao ny Fanahy Masina. Mbola andevozin'ny vola, mbola andevozin'ny beauté, andevozin'ny ahoana koa, andevozin'ny asa. Hein? Ireo tsy manandevo antsika intsony rehefa antsika ao anatintsika Fanahy Masina. Haleloia. Au contraire zany le izy, raha antsika sahirana mihazakazaka amin'ireo dia andevon'ireo tsika. Tsika tsy andevo n'inon'inona intsony, tsy andevo intsony tsika fa olona afaka. Olona afaka ao amin'i Jesosy, manana fahefana ianao, nomena fahefana izaho sy ianao. Adama sy Eva noforon'Andriamanitra nomena fahefana, antsika ny fahefana. Fa ahoana izany avadiky ny satana amin'izay ilay izy, avadiky ny amin'izay ho tia hanaraka an'izao fanaon'izao tontolo izao tsika, dia ireny no manandevo antsika. Dia ireny hoy izy tsika ilay fahendrena. Nefa hadalana ireny no atrehin'Andriamanitra. Fa au contraire an'izay rehefa ianao tsy tsy sahirana amin'ireo intsony ianao, tsy mihazakazaka amin'ireo intsony ianao, Aleloia, tsy misahirana amin'ireo intsony ianao, dia tsarovy amin'izay fa anao ny fahefana, izay vao manjaka ny Fanahy Masina ao anatinao. Haleloia. Manjaka ny Fanahy Masina ao anatinao. Satria tonga rehefa tonga ianao feno ny Fanahy Masina, Izy manome, manome izay ilaintsika rehefa avy eo anie. Voalohany tsika aloha mety ho sahisahirana voalohany, mandra-pahafenonao ny Fanahy Masina, mandra-pahatonga anao amin'ilay fahatanterahana. Sahirana aloha ianao voalohany fa rehefa avy eo rehefa mitoetra tonga ao aminao Jesosy, mameno anao Jesosy, feno ny heriny ianao, mandeha araka ny sitrapony ianao, moramora aminao ny zavatra rehetra. Manaraka anao ny zavatra rehetra. Tsy ianao intsony no manaraka fa Izy no manaraka anao. Azontsika maha samy hafa an'ilay izy. Samy hafa mihitsy izay. Satria mbola hadalana raha ianao mihazakazaka amin'ireo mbola hadalana no atrehin'Andriamanitra. Fa rehefa ianao miandry izay sitrapon'Andriamanitra, manaraka anao amin'izay ny zavatra rehetra. Haleloia. Dia izay ilay fahendrena avy any ambony. Izay ilay fahendrena avy amin'Andriamanitra. Ianao miandry ny sitrapony, ianao manontany Azy, tsy mandehandeha fotsiny amin'izao, tsy entinentinao fotsiny io Fanahy Masina ao anatinao na io tenanao io, tsy entinao amin'izay tianao hanaovana azy, fa avelao ny Tompo hitondra anao. Misy zavatra mitranga ao amin'ny fiainanao. Dia mandolia manontany an'i Jesosy hoe ahoana ity Jesosy? Inona ity situation ity? Ahoana ity Jesosy? Fa Jesosy manome tolo-tsaina anao. Fanahy Masina manome tolo-tsaina anao ity ny ataovy. Ity ny ataovy. Manaova an'izao. Antsoy i anona, ity ataovy. Izy no manome ilay olona tokony ho-contacter-vanao, ny Fanahy Masina. Alléluia. Tsy hoe tsika tsy mila olona, mila olona tsika, za tsy mandà an'izay. Fa araka fitarihan'i Jesosy. Zay ny azavaiko tamin'ny tao amin'ny groupe anankiray nitenenako hoe ny mahavoa antsika kristiana zany tsy manontany an'i Jesosy. Tsy manontany ny sitrapon'ny Tompo. Fa efa midona amin'ny poteau tsika vao zay Jesosy Jesosy hoe inona ty? Ohatra raisiko ohatra izany hoe, izany daholo ilay fitiavana izao tontolo izao. Izany daholo ilay fanarahana an'izao tontolo izao. Raisiko ohatra izao hoe misy, misy ohatra hoe olona, olona anankiray ohatra, haka vola amin'ny banky. Ary eo anie plan'i Satana satria i Satana rehefa narahantsika ny tantaran'i Jesosy tety ambony tany dia ilay fitiavam-bola, ilay fitiavan-karena, fitiavam-boninahitra. Fa rehefa ianao tsy mihazakazaka amin'ireo intsony, omen'i Jesosy anao io amin'ny fotoanany. Haleloia. Ny problème zany tsika mbola andevony, andevon'ilay izy dia lasa mihazakazaka dia manao ny tsy fanao. Ohatra zao maka vola amin'ny banky ny olona, maka vola amin'ny banky, satria mahita le olona ohatra hoe zay naka vola amin'ny banky, mahita ny hafa, ohatra hoe kristiana anankiray raisiko ohatra zany, nahita le anankiray naka vola amin'ny banky dia lasa koa ianao naka vola amin'ny banky, tsy mitovy daholo, tsy voatery hitovy ny fiainantsika rehetra ety ambonin'ny tany tompoko. Nanamboaran'Andriamanitra antsika tsy voatery hitovy. Dia lasa koa izy zay, lasa ah, zay zany nahatafavoaka anareo no naka vola amin'ny banky, za koa andeha. Lasa. Naka vola amin'ny banky ohatra traiter-na mandritra ny 10 taona na 5 taona, dia nahavita trano, eh, dia nahazo fiara. Zay ilay fitiavan'izao tontolo izao reny. Mbola babon'izao tontolo izao. Raha ao anatinao zany. Tsy hoe ratsy ny zavatra zay fa ny problème itsika mihazakazaka aloha, ataontsika aloha le vola, le harena, de Jesosy aoriana, tsy zay le izy, Jesosy aloha aloha de manaraka reo. Amen. De rehefa tonga azy reo ohatra miasa le olona, tampotampoka eo ohatra mijanona miasa tampoka, na ohatra hoe voaroaka niasa ohatra, ohatra raisiko ohatra izy a, satria misy foana ny scandale, zavatra mitranga eny antenatenany eny mila hitandremana, misy foana le zavatra mitranga antenatenany eny, zay le angatahana fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, fitolon-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina. Fa tsy tonga de mandeha zay no tokony hoe mila manontany aloha Jesosy ô, ianona nanao vola naka vola amin'ny banky, za koa ve Jesosy afaka maka vola amin'ny banky? De ho hitanao eo ny fitarihan'ny Fanahy Masina anao amin'izay fotoana izay, na eny na tsia. Fa tsy tonga de ianao mandeha na anao ihany na za koa anao, zay le fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra zay. Satria eny am-pandehanana eny mandritra ny 5 taona zay tsy fantatrinao hanahoana andoavanao an'io. Fa ianao mifafa ny kiho rehefa avy eo. Plan'i Satana reo, fandrika. Andeha ny 3 taona ohatra voalohany, mijanona tampoka ny asa, totototo amin'izay andoavana an'iny par mois. Ahoana? Lasan'ny banky indray mandeha le trano, lasan'ny banky, alléluia. Lasan'ny banky indray mandeha le tôbily, ah, sasa-poana ianao nanao le izy. Be dia be anie ny tratran'izany cas zany. Alléluia. Eo amin'izay vao an-dranomaso tomany mitototo mitomany amin'i Jesosy. Satria ianao tsy Jesosy aloha nantsoinao voalohany, nanontanianao voalohany, fa le zavatra ny hitanao hoe ny mahamaimaika, mahamaimaika antsika. Alléluia. Mila mi-fonder tsika aloha amin'i Jesosy, les fondations de Jesosy. Fa raha vao tsy miorina amin'i Jesosy dia zay mahatonga anao le andevony reny, mihazakazaka amin'ireny. Andevoziny reny. Tsika tsy andevony reny intsony fa olona afaka. Olona afaka zany tsy matimatin'ny zavatry ny tany intsony. Fa i Jesosy hoe, Jesosy ô, mety amiko ity zavatra ity ka tianao ho anahy, dia omeo ahy Jesosy. Fa tonga automatique io. Omen'i Jesosy io. Alléluia. Amen. Inona no mahatonga antsika mihazakazaka indray? Satria mbola ao le izaho. Izaho Théo, je suis, je suis. Tsy mety le ao ambanimbaniana, tsy mety hoe za zany ratsiratsy ohatr'izao. Ny anona anefa tafavoaka zay tsy tafavoaka zany, ahoana atao? Hain'i Jesosy manandratra anao amin'ny fotoanany. Jereo tsara ny lalan'i Davida. Davida nipetraka teo amin'i Saoly. Fa niafarany nenjehin'i Saoly dia tany an'ala tany. Fa rehefa tonga ny fotoana sandratr'Andriamanitra antsika. Nasandrany zanako sy ny asan'ny tanako izy dia adidiko ihany. Za aloha dia mino an'izany, za dia manantena an'izany. Izay izany no tian'Andriamanitra omeny Fanahy Masina antsika androany an. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Ka aoka izany tsika tsy hihazakazaka amin'izay fa tsika efa nomena ny fahefana. Efa nomena antsika izany ilay fahefana ahafahantsika mi-dominer. Mi-dominer izany hoe manapaka sy mandidy amin'izao tontolo izao, izany hoe anananao fahefana ireo. Tsy ireo intsony no manandevo anao. Fa ho avy ny fotoana, raha ny zanako sy ny asan'ny tanako ny Tompo adidiko ihany, ho avy ny fotoana hanondratan'ny Tompo anao, ho avy ny fotoana hanomezan'ny Tompo izay rehetra ilainao rehefa ka manao ny sitrapony ianao. Rehefa hajainao ilay Fanahy Masina ao anatinao, arahinao izay rehetra teneniny, ankatoavinao izy, dia amin'izay fotoana izay no ho avy ny fotoana nandratan'ny Tompo anao. Tsy hoe ho ambany lava foana ianao na hoe ho izay hijalijaly izay foana ny hiafaranao, non. Manana ny fotoana ny Tompo fa le fotoana mihitsy no tsy andrintsika. Le fotoana mihitsy tsy mahandry tsika fa maimaika aloha dia amin'iny fotoana iny anefa dia vao maika varavarana misokatra ho an'i satana hidirany amin'ny fiainanao, manapotika le fiainanao satria ianao tsy mandeha le fitarihan'ny Fanahy Masina. Satria tsy arahanao le feon'ny Fanahy Masina. Aleloia. F'aoka ho baikoin'ny Fanahy Masina tsika. Aoka hanaraka ny teniny tsika. Aoka hanaiky tsika. Ho ambany dia ambany, hanaiky izay le fanetren-tena. N'inon'inona ataon'olona anao, manaiky ianao. Noho ny inona? Noho ny fankatoavanao an'i Jesosy. Noho ny fankatoavanao ny Fanahy Masina. Noho ny fitandremanao ny tempolin'Andriamanitra dia anao izany. Isika le tempoly. Tandrovanao le tenanao. Tsisy pentimpentina amin'izao tontolo izao. Satria ireny mamentipentina antsika. Mamentipentina ny fanahintsika. Fa rehefa avy ny fotoana, tonga ny fotoana hoe aa vita izay fa ny tena hita hoe niady mafy ity zanako ity an, hainao mankatoa ny tenin'ny Tompo an, hainao manaja azy an, arahinao ny teniny, mitady ny tavany isan'andro ianao. Ho avy ny Tompo hanandratra anao amin'ny ora tsy ampoizinao tahaka an'i Davida angaha nijaly tao foana izy. Fa tonga ny naha mpanjaka azy rehefa avy eo. Angaha Daniela nijanona foana tao an-davaky ny liona fa avy ny fotoana nandratan'ny Tompo azy. Haleloia. Ka aza atao aloha izany ny zavatrin'izao tontolo izao. Aza atao aloha ireny. Fa Jesosy no atao voaloha. Aleo manaiky aloha anao. Ataon'olona tsinontsinona manaiky ianao izay resakin'olona fahafaham-baraka, fijaliana, ekenao izany. Amen. Ary izy niteneniko teo hoe tsy voatery hitovy daholo ny nitondran'ny Tompo antsika na nanamboaran'i Jesosy antsika tety ambony tany dia hoe ny olona rehetra ohatra raisiko ohatra hoe mpanankarena daholo daholo. Misy ny manana, misy ny antonony, misy mahantra. Ka amin'izay fotoana izay izany, anontanio foana ny sitrapon'ny Tompo mba tsy hanimbanao ilay tempoliny dia hanao izany. Ka izay izany ny tenin'Andriamanitra izay narahantsika teo ka tsy ireny mihitsy izany no hampitombo antsika. Tiantsika teo niresaka teo la pluie du Saint Esprit, Jesosy no mampitombo. Jesosy no mampitombo antsika. Tsy ny hoe fanarahantsika olona, tsy hoe ny fanarahantsika ny fanaon'izao tontolo izao, tsy hoe fihazakazahantsika amin'ireny izany no hampitombo antsika an, satria izaho ity fa manana an'i Jesosy dia tonga dia an, mihazakazaka ho tafavoaka be fa tsy izay mihitsy. Fa avelao Andriamanitra hampitombo anao hiasa amin'ny fiainanao. Manetre tena foana, andraso ny sitrapon'ny Tompo fa tonga izany. Amen. Jereo tsara ny Jaona toko fahatelo dia manambara Nikodemosy izao nanontany an'i Jesosy ny amin'ny hoe hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa Jesosy namaly azy hoe raha tsy ateraka ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Tsy mahazo. Izay ateraka nofo izy dia nofo fa izay ateraky ny fanahy dia fanahy. Tsy maintsy ateraka indray hoy izy ianareo. Izany hoe tsy maintsy tarihin'ny Fanahy Masina. Izay ilay hoe ateraka indray ianao dia tsy maintsy volavolain'ny Fanahy Masina ianao. Tsy maintsy amboarin'i Jesosy ianao. Ampietreny ambany dia ambany ianao. Dia amin'izay fotoana izay, inona kay ny antony nanaovan'i Jesosy an'ireny, nanamboarany antsika an'ireny? Brisena aloha tsika, brisena. Dia rehefa avy eo, rehefa brisen'i Jesosy eo tsika, rehefa hitan'i Jesosy amin'izay ny fonao, fonao ohatra amboarin'i Jesosy, efa hitan'i Jesosy hoe ah efa mety ny fony izany. Dia avelan'i Jesosy amin'izay. N'inon'inona amin'izay zavatra manoloana anao fa tsy taitra intsony ianao satria efa namboarin'i Jesosy ny fonao. Ka raha tsy ireo ary, raha tsy ireo amboarin'i Jesosy, esoriny aloha ilay asan'ny nofo sy ny sisa, dia tsy hiditra ny fanjakan'ny lanitra mihitsy tsika. Amen. Amboary ny fisainana, le fisainantsika no mbola fisainan'izao tontolo izao. Dia lazaiko rehetrarehetra teo. Mbola tia lamaody, tia beauté, mihazakazaka amin'ny etsy, mihazakazaka amin'ny vola, harena sy ny sisa. Ireny mila esorin'i Jesosy, mila brisena, mila amboarina. Tsy ho matimatin'ireny intsony. Ny lela ohatra. Mbola tia resaka etsy sy eroa. Ireny koa mila amboarina, tefen'ny Tompo. Vita izay rehetra rehetra izay, tefena izay ilay hoe trano amboarina, rafitra. Hitan'i Jesosy amin'izay ianao fa matira, matotra. Eo amin'izay ianao n'inon'inona zavatra angatahanao omen'i Jesosy amin'izay ianao. Satria efa hitany hoe na omeko an'ity ity a, tsy hatakalony ahy intsony izy reto zavatra reto izay ange ilay izy e. Na omeko ity trano ity izy a, efa tsy hirehareha amin'io intsony izy fa izaho foana no ataony rehareha hoy Jesosy. Satria efa namboariny ny fonao. Fa raha vao tsy voamboatra antsika ny nofontsika io fa ireny no aloha, adinoy Jesosy, adinoy Fanahy Masina. Izay ny ataontsika ohatra mahita antsika olona olona hitantsika ohatra olona mpanompon'Andriamanitra lasa ohatra hoe vedette be, manana trano manin-trano, villa, inona inona, efa namboarin'i Jesosy ireo, notefeny, nandalo fijaliana, nandalo fahoriana, izay voasandratry ny Tompo. Fa tsy hoe n'ino no mandeha aloha, non. Alléluia. Mamakia Baiboly fa zany daholo ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Dia amin'izay fotoana izay izy rehefa tonga eo amin'izay rehefa vita voatrany Tompo ô, ananany rehetrarehetra tsy matimaty amin'izay nataon'i Davida. Zaho izy nahazo an'ireo, nananako ny rehetrarehetra hoy izy Davida, fa rehefa ireo izy nataoko ambiny, tsy nataoko ambiny mihitsy Andriamanitra. Andriamanitra foana nanontaniany rehefa misy zavatra ataony. Andeha hiady izy manontany an'Andriamanitra. Misy zavatra ataony manontany an'Andriamanitra. Satria hitantsika ny lalan'i Davida. Ha, nangirifiry izy. Fantany amin'izay fa Andriamanitra no nanandratra ahy. Andriamanitra no homba ahy handritra an'izay nahatonga ahy amin'izao toerana izao ka tsy ataoko tsinontsinona mihitsy Andriamanitra. Izay no ilain'i Jesosy izay nge, tsy hoe tsy tiany tsika hanan-karena, tsy hoe tsy tiany fa ny problème-tsika ireny no aloha. Ny nofontsika mbola tsy maty. Le fisainana izao tontolo izao mbola tsy maty, le fitiavam-bola sy ny sisa, le fitsiriritan'ny maso mbola tsy maty, reny mila maty, reny mila miala, reny mila esorina, mila amboarina, ny sofina mbola mandre ohatra teny hoe ah zao no ataony anao, mbola maina dia mbola misandraotra, eh mbola tsy maty ny nofo, mila fanamboarana zany retraretra zany. Maty tanteraka reo, zany maty zany tsy maheno marary tsony, olona maty io tsoborinao antsy tsy haheno niniana tsony, tahaka an'izay le hoe maty ara-nofo, maty le asan'ny nofo. Amin'izay fotoana izay, mandeha araka ny fanahy amin'izay ianao, omen'i Jesosy anao izay ilainao. Omen'i Jesosy izay angatahanao. Alléluia. Amen. Misy izao mpanompon'Andriamanitra anankiray izao, hamaranako azy. Tsy lava be ilay tenin'Andriamanitra. Fa mahatsara antsika izany. Ilay mpanompon'Andriamanitra dia tena hoe mbola tanora aza izy tamin'izany, mbola tanora, miaraka amin'ny namany, mandeha miliba miaraka amin'ny namany, mandeha misotro toaka, mandeha any amin'ny boite de nuit. Dia izy taiza angaha izy iny tsy tadidiko, sao tany amin'ny boite de nuit izy nahita an'i Jesosy, izy anatin'ny matory, mamo toaka. Hoy Jesosy hoe tsy aty ny place misy anao. Fa ianao nantsoiko hanao ny asako. Dia mamany le zazalahy mivavaka ho anazy isan'andro isan'andro. Dia izay nataon'ny mamany, na lasa mamany naka anazy any amin'ny toerana izay alehany. Aty hoy izy misy anao fa tsy, Jesosy izy tsy niantso anao aty mihitsy satria le reny ohatran'ny nahazo révélation koa tamin'izany. Dia niantso Jesosy hoe zanakinao io hanompo ahy. Dia tamin'izay angamba izy nandeha nanaiky, nanaiky tsy fidiny ihany. Satria tsy mora izany hanompo an'ny Tompo izany na ho anisan'ny Tompo izany, izay mbola tanora. Tsy mora. Fa rehefa izay ny Tompo, rehefa izay ny teniny, na sa ho faty ianao hoy izy ny Tompo, na hanao ny asako. Tsisy azonao atao rehefa izay ny tenin'i Jesosy. Satria izay ilay hoe mpiasa antsika dia ny sitrapony no ataontsika. Dia tamin'izay ilay mpanompon'Andriamanitra dia nanomboka izy nivavaka, nanomboka amin'izay naka fa lalana mafy ny lalaovina satria efa zatra ilay miaraka amin'ny namany, mandeha miliba sy ny sisa. Nefa eo rehefa io Jesosy ny Tomponao, tsy hisy intsony firaisanao amin'ireny, tsy hisy intsony fifandraisanao amin'ireny. Manomboka halakalan'olona, teneno namana e. Tamin'izay izy ny mission niantsoan'ny Tompo azy dia mandeha any amin'ny helo, entin'i Jesosy any amin'ny helo, ambara ny zavatra rehetra, fahotana rehetra, ny mahatonga ny olona amin'ny helo. Misy fahotana hoy izy 355 hoy izy. Ny prison any amin'ny helo, izany hoe ilay fahotan'olombelona misy 355 sa 356. Zay ny mission nanalan'i Josa azy ho entina any amin'ny helo ampahitany dia iny entina ety ambony tany izany ambaran'ny olona. Fa nandritra ny aman-taona ny brisen'i Jesosy azy. Aman-taonany nanamboarana azy. Tamin'ny 2000 firy angaha tsy tadidiko fa 2000 firy izy vao nivoaka taty. 2023 teo izy vao nivoaka. Fa nandritra an'izay izy tamin'ny 2003 angamba izay tsy tadidiko firy. Nandritra an'izay namboarin'ny Tompo. Le fanamboarana tena ilaintsika. Le manamboatra antsika mba tsy ho babon'ny zavatry ny ity tany ity intsony. Haleloia. Fa manambara izy tena tia baolina, tia la vie, fa mandritra ny aman-taona lasa 7 taona nanamboaran'i Jesosy azy. 7 taona. Ho afaka tanteraka. Io tsy vita indray andro fanamboaran'i Jesosy io. Le fitiavany le zavatry ny tany, le ara-nofo namboaran'i Jesosy azy. Hatramin'ny pitiny, hatramin'ny kely indrindra, hatramin'ny sakafo, hatramin'ny inona nanamboaran'i Jesosy azy. Ka tsika tsy mitady an'i Jesosy hanamboaran'i Jesosy mba ho maty le nofontsika vao zay tsika miditry ny lanitra. Raha tsy ateraky ny rano sy ny fanahy izy ireo tsy mahazo miditry ny lanitra. Raha mbola ao le ara-nofo. Alléluia. Satria fahotana zany mandeha ara-nofo, fahotana eo anatrehan'Andriamanitra. Na dia tsy miteny ratsy ianao, na dia tsy mandainga ianao, na dia tsy mijangajanga ianao, fa mandeha ara-nofo dia fahotana. Mbo ty ohatra ianao mijery télé efa fahotana. Satria inona Andriamanitrinao voalohany? Ohatra hoe misy zavatra ataonao zany ohatra hoe raisiko ohatra hoe tia mivoaka anao miaraka amin'ny namanao foana, mijangajanga, mijangajanga, efa fahotana. Satria iny zany tianao, plaisir anao mihoatra an'Andriamanitra. Tsy mora tompoko ny hiditra any amin'ny lanitra, tsy mora. Ka aleo mikatsaka aloha ny havoavonjy ny fanahintsika. Katsao aloha izy ny fanjakako sy ny fahamarinako, fa tsy ireny no ataontsika aloha. Fa aleo aloha ny hidirana amin'ny lanitra aloha voalohany indrindra. Tsy maintsy manombo an'io nofontsika io tsika. Tsy maintsy maty ny nofontsika. Alléluia. Fa mafy tamiko izy ilay mpanompon'Andriamanitra satria ny mission no tena henjana satria mankany amin'ny helo izay ny mission-ny. Entina mankany amin'ny helo, entina any amin'ny ampahitan'i Jesosy zavatra any amin'ny helo dia iny no entiny ety ambony tany fa tsy zaka hoy izy izany, tsy zaka. Nefa izy mbola tanora. Ahitan'ny olona tsy mahay mamela heloka any amin'ny helo. Ahitan'ny olona tsy manana fitiavana envers ny manodidina azy any amin'ny helo. Na ianao ary tsy mahay mitia ny hafa, efa fahotana. Haleloia. Ahitany ihany koa nisy olona hoe tsy miraharaha ny nofiny any amin'ny helo. Satria Andriamanitra miteny amin'ny alalan'ny nofy. Ampay matoa eo am-pahitan'i Jesosy antsika, hivavahantsika, hitsanganantsika. Manonofy ianao misakafo ka hoy ianao matoritory fotsiny ianao tsy mitsangana mivavaka. Manonofy fanahy manambady izy ianao, hitany any hatrany amin'ny helo izany nataon'Andriamanitra Jesosy azy. Ny olona tsy miraharaha ny nofiny sy ny fahitana asehon'Andriamanitra aminy. Haleloia. Aoka antsika hanaiky tarihin'ny Fanahy Masina, aoka antsika handeha araka ny Fanahy fa tsy handeha araka ny nofo. Mangataha amin'ny Tompo, mangataha amin'i Jesosy isan'andro. Ampianaro ny sitraponao isan'andro hoe izay Jesosy. Ampianaro ny sitraponao, inona ny sitraponao, inona ny tianao. Fa raha mbola izao tontolo izao ihany no tiantsika dia mahantra indrindra tsika. Raha mbola izao tontolo izao no arahantsika dia ho very isika. Raha mbola tia tenantsika ity tiantsika dia ho very tsika. Satria tianao ny tenanao dia arovanao, tianao ny tenanao dia ataonao izay mahafinaritra anao, efa mahavery antsika. Dia tiako matory satria te hahazo torimaso be aho dia efa mahavery anao izay. Takalonao torimaso izany Jesosy. Afaka matory tsika. Fa rehefa torimaso be loatra efa tsy avy amin'i Jesosy izany. Misy torimaso avy amin'i Jesosy dia mampatory anao izy dia manome révélation anao. Misy ny torimaso tsy avy amin'i Jesosy fa le devoly mampatory anao ho tonga anao kamo, tsy hivavaka. Be dia be io fahotana io a, tsy araka ny eritreretintsika. Tsy araka ny eritreretintsika. Na ny teny naloaky ny vavantsika io ary. Nisy zavatra notenenintsika. Nanao eny tsika avy eo tsika nanao tsia, efa fahotana. Nisy nanaovantsika fanekena, efa fahotana, tsy notanterahantsika, efa fahotana. Raha niheno ny témoignage ny hafa tena oh Jesosy ô. Mamindrafo aminay. Famindram-po tokoa no idirantsika amin'ny lanitra. Famindram-po. Rehefa tsika miaina amin'ny fibebahana isan'andro, izay mahatonga antsika mila mivavaka foana amin'ny fibebahana. Mibebaka, mibebaka isa-minitra, segondra. Iny no manadio antsika, iny ny andrasantsika ny havian'i Jesosy io. Io no ahafahantsika mahita Azy. Haleloia. Fa hoe ianao tsy hibebaka zao fa za marina na tsy manana fotoana mihitsy ianao hibebahanao fa isaka zotozoto ihany ianao mivavaka. Non. Tsy mety. Haleloia. Tena hoe famindram-po tokoa rehefa antsika eo amin'ny fatahorana an'i Jesosy, matahotra antsika, tsy matokotoko tena fa matahotra Azy foana, mangataka Aminy foana, mibebaka, dia izay no tian'i Jesosy, dia izay no ahazoantsika famindram-po. Fa tsy ianao hoe anao fanao izao tontolo izao ianao dia za anie izao, izao anie izao, tsy hahita an'i Jesosy mihitsy ianao raha vao eo ilay izaho, izaho, izaho. Haleloia! Fa mila manetry tena eo ambany tongotry ny mandrakariva izao sy ianao. Amena. Hivavaka antsika. Misaotra ny Tompo amin'izay teniny izay an. Mangataka amin'ny Tompo tsika mba hamboariny, hamboariny izaho sy ianao. Amboary mba handeha araka ny fanahy fa tsy handeha araka ny nofo. Ho tefeny mba ho tonga volamena, volafotsy. Angataho Jesosy, mitenena amin'i Jesosy amboaro, amboaro mba tonga volamena mamirapiratra. Dia mila ifonantsika koa raha nisy zavatra tiantsika amin'izao tontolo izao mbola hihazakazahantsika. Ifonao amin'i Jesosy, ifonao amin'ny Tompo. Amen. Fa Jesosy mahay manova an'izany rehetrarehetra izany. Dia miteny aminy koa tsika hanamboarany antsika, hanefeny antsika mba ho tonga antsika matotra ara-panahy, tsy ho zaza ara-panahy lava. Omena ronono foana. Ianao izay no mahalala izay manandrify anao izay teny rehetra voarainao teo. Tsy hihazakazaka amin'ny fitiavana an'izao tontolo izao, fahendren'izao tontolo izao, noho ny tahotra olona, noho ny henatra olona, noho ny tahotra ny ankohonana, noho ny tahotra ny namana, noho ny tahotra ny manodidina. Dia ireny no ataontsika fa tsy ny sitraka avy amin'i Jesosy. Tadiavo ny sitraka avy amin'i Jesosy, izay tian'i Jesosy no tanteraho, fa tsy ny tian'olombelona. Matahora izy an'Andriamanitra izay hanary anareo any amin'ny helo, fa aza matahotra olombelona. Amen. Ny olombelona tsy hahavoavonjy ny fanahintsika Tompo fa Jesosy irery ihany. Ka ento amin'i Jesosy izay nanandrify anao teo an. Ifonao an, dia rehefa avy mifona mangataka antsika mba hamboarina, mba ho tonga rafitra arafitra tsara ny trano volamena mirapiratra izy asainao. Vavaka antsika. Tompo Rainay tsara any danitra ô, Jesosy malala ô, eny henonay tokoa ny teninao izay nampitanao tamin'ity andro androany ity, fa tianao tokoa izay mba ho tonga volamena mirapiratra eo amin'ny fiainanay. Jesosy ô, eto aho dia mifona manokana Jesosy ô, raha misy mbola tiako mihoatra Anao Jesosy ô, na ny tenako aza Jesosy ô mbola tiako mihoatra Anao dia fonako eto anatrehanao. Fona Jesosy ô raha mbola misy zavatra tiako mihoatra Anao Jesosy ô. Raha mbola tia olona aho Jesosy dia fonako eto anatrehanao mihoatra Anao. Raha mbola tia ny harenan'izao tontolo izao dia fonako eto anatrehanao. Raha mbola tia Jesosy aho, manaraka, mihazakazaka amin'ny fanao izao tontolo izao dia finako eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Jesosy mamindrà fo amiko. Raha mbola olona no arahako dia finako eto anatrehanao. Jesosy ô, Ianao irery ihany Jesosy ô no vato fehizoro iorenako sy iankinako sy ijoroako Jesosy malala ô. Ka mifona Jesosy ô, raha mbola misy pentimpentina aty anatiko, mifona Jesosy ô, raha mbola olona no tiako Jesosy ô, mifona Jesosy ô, raha mbola manao ny fanaon'izao tontolo izao aho Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao, mifona Jesosy ô, mangataka famindram-po avy aminao izay tsirairay avy, mangataka famindram-po avy aminao Jesosy ô, diovy afa-keloka, diovy am-pahotana Jesosy ô, Jesosy ô. Indraindray izay mandeha miery ny tenanay Jesosy ô. Indraindray izay matahotra olona, mifona Jesosy malala. Mbola ao ny sitraka tadiavinay amin'ny olona, mbola ao ny sitraka tadiavinay amin'ny ankohonana, mbola ao ny sitraka tadiavinay manodidina. Mifona Jesosy ô. Mifona mamindrà fo Jesosy satria tsy mangataka izay hevitra avy aminao, tsy mangataka tolo-tsaina avy aminao fa mandeha miery ny tenanay dia ifonanay Jesosy eto anatrehanao satria tsy manaraka ny sitraponao izay. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana Tompo malala ô. Eto koa izay Jesosy ô dia mangataka Jesosy ô ny hanamboaranao anay tsirairay avy. Amboaro izay Jesosy ô mba ho tena ho tonga zanakao. Amboaro izay Jesosy ô hanao ny sitraponao. Amboaro izay Jesosy ô handeha araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Aoka izay mba tena ho tempoly itoeranao. Amboaro foana izay tefeo izay Jesosy ô tonga volamena mamirapiratra, volafotsy, vato tsara. Mba tena ho reharehanao Jesosy fa tsy ho reharehan'ny fa tsy hirehareha amin'ny tenanay Jesosy malala ô. Amboaro aho Jesosy ô, amin'ny toetrako, amin'ny fihetsiko, amin'ny fitondran-tenako. Amboaro aho Jesosy ô amin'ny fisainako. Amboaro aho Jesosy amin'ny fomba fijeriko, amin'ny fomba fiteniko. Amboaro Tompo malala satria Ianao no mpanamboatra, Ianao no mpanamboatra, Ianao no mampitombo, Ianao ny hampitombo ny ara-panahinay tsirairay avy fa zay ny nofonay dia hietry ambany dia ambany. Ka dia misaotra indrindra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Hivavaka antsika ho an'ny tokantrano, tokantrano kristianina rehetra izay ao anatin'ny, mety misy ao anatin'ny ady. Olana eo amin'ny tokantrano dia gadatsika amin'i Jesosy, handamina Jesosy amin'ny tokantrano misy anao. Raha misy adiady tsy mifanaraka, satria indraindray rehefa mandray an'i Jesosy tsika dia misy ny ohatra raha lehilahy ianao dia ilay vehivavy no ataony fahavalo fitaovana, raha ianao vehivavy dia ilay lehilahy ataony fitaovana hahatonga anao ho kivy, hahatonga anao ho ketraka, hahatonga anao tsy hanana hery amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Fa androany Jesosy hampahery anao, angataho Jesosy mba tena hiorina ao anatin'ny tokantranonareo, ampanjakao izy amin'ny tokantrano misy anao. Antsoy izy handamina ny tokantrano misy anao fa Jesosy dia tompon'ny filaminana fa tsy fikorontanana. Amen. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Mbola mangataka aminao izay Jesosy ô. Mivavaka eto anatrehanao ho an'ny tokantrano mikorontana rehetra Jesosy ô. Ao ny tokantrano misy adiady tsy fanarahana ny amin'ny mpivady, ny amin'ny mpianaka. Jesosy ô. Mangataka filaminana avy aminao izay. Aoka ny fiadananao hanjaka amin'izany tokantrano izany Jesosy ô. Midira an-tsehatra amin'io tokantrano io Ianao Jesosy ô. Midira an-tsehatra amin'io tokantrano io Ianao Jesosy ô. Alamino ny mikotoatoana rehetra. Alamino Jesosy malala ô. Meo hery Jesosy ô ny zanakao. Meo hery izay kivy sy ketraka amin'izao ora sy fotoana izao. Ajoroy, atrakao, ampitsangano Jesosy ô. Mba ho tena vehivavy mahery, mba ho tena lehilahy mahery. Ho vavolombelonao Jesosy ao amin'ny tokantrano misy azy. Ho vavolombelonao Jesosy eo amin'ny vady aman-janany. Aoka Jesosy Ianao no hanjaka ao amin'ny tokantrano izany Jesosy ô. Ary amino Jesosy satria Tompon'ny filaminana ny divorce. Jesosy ô, raha tsy ankasitrahana Tompo malala ô. Maro be Jesosy ny zanakao izay efa makany amin'ny tribonaly, ao ny misaraka, ao ny mikarakara an'izany. Tompo malala ô, midira an-tsehatra Ianao, hanafoana ny fandriky ny satana sy ny fandriky ny fahavalo izay hampikorontana ny tokantrano Jesosy malala ô. Satria izany foana ny fihevitrin'izy ireo dia hitondra tsy filaminana, hitondra fikorontanana. Jesosy ô, midira an-tsehatra, midira an-tsehatra Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka amin'ny tokantranon'ny zanakao. Dia misaotra Tompo ô. Aleloia. Amen. Hivavaka antsika. Hivavaka antsika ho an'ny marary. Izay rehetra tsy salama na raha misy tsy salama amintsika dia apetraho amin'ny faritra marary ny tananao, izay faritra marary rehetra ametraho ny tananao dia Jesosy hanasitrana anao. Jesosy no manasitrana fa izaho dia fitaovana fotsiny ihany. Haleloia. Ary Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, mangataka Anao izay Jesosy ô, hidina eto amin'izao ora sy fotoana izao Dada malala ô, Ianao no nanasitrana ny tsy salama rehetra, misy ny tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao Dada ô, ao ny any an-trano, ao ny any amin'ny hopitaly, ao ny eny an-dalana, n'aiza n'aiza Tompo malala ô. Ianao Jesosy ô no hametraka ny tananao eo amin'ny toerana, amin'ny faritra marary rehetra Jesosy ô. Sitrano Jesosy malala ô, satria ny anaranao dia Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny anaranao dia anarana manasitrana ny aretina rehetra. Ny anaranao dia anarana ambony ny anarana rehetra. Ka n'iza n'iza tsy salama amin'izao fotoana izao Jesosy ô, mangataka ny ranao, ny herinao Jesosy handrava sy handrodana ny herin'ny aretina, ny herin'ny haizina rehetra mitondra aretina. Foano Jesosy amin'ny ranao, foano Jesosy amin'ny ranao, foano Jesosy amin'ny ranao. Miala ny aretina rehetra, miongotra ny aretina rehetra, miala ny aretina rehetra fafin'ny fahavalo. Jesosy ô, foanana izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery amin'ny olona ianao, tsy manan-kery amin'ny olona ianao. Ny amin'ny tongotra sy trano Jesosy raha misy tsy salama ao anatin'izao fotoana izao. Ianao Jesosy ô, hanamboatra, hanarina, hanala, hanongotra ny tsy avy aminao rehetra. Amboaro izay rehetra tsy mety rehetra, ny amin'ny tongotra, ny amin'ny tanana, izay rehetra Jesosy ô. Misy ny aretina, ny faritra misy ny aretina rehetra dia ho foananao ka ho sitraninao Jesosy ô. Satria mpanasitrana ianao Jesosy malala. Ao Jesosy ny marary ny aretim-bavony. Ao ny marary ny aretin-doha. Ao ny marary ny cancer, ny diabète, ny aretina mitaiza rehetra Jesosy ô. Didiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava, rava, miongotra, miongotra izany Jesosy ô. Sitraninao Jesosy ô. Izay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana. Tompo malala ô, misaotra Anao izay. Mankasitraka Jesosy. Ao ihany koa ny ambaovan'ny fahafatesana amin'izao sy fotoana izao. Hainao Jesosy ny mampitsangana ny maty. Hainao Jesosy ny manasitrana. Hainao ny mampiteny. Hainao Jesosy mampahiratra ny jamba. Hainao Jesosy mampalady ny marenina. Hainao Jesosy no mampandre ny marenina. Koa ankehitriny, iza n'iza tsy salama eo ambaovan'ny fahafatesana, ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, ilay nitsangana tamin'ny maty, no hampitsangana an'izany olona izany, ka hahita, hahiratra, handre, ary hahazo hery izy Jesosy malala. Ka hiala ny fanahin'ny fahafatesana rehetra, hiongotra ny fanahin'ny fahafatesana rehetra, ho ravaravanao izany Jesosy ô, ho potehinao amin'ny herin'ny ranao Jesosy ô, ka hitsangana izy Jesosy ô, hitsangana ka hita ny voninahitrao. Saotra Jesosy ô, saotra Tompo malala ô, Alléluia, Amen. Hivavaka ho an'izay rehetra manana olana antsika, manana. Problème ianao. Tsy fantatro an. Izay tarihan'ny Fanahy Masina antsika eto. Na olana arak'asa na olana ara-bola dia Jesosy hamaha ny olana rehetra, ny blocage rehetra amin'ny fiainantsika, izay rehetra sakasakana rehetra amin'ny fiainantsika, angatahantsika Jesosy hiditra an-tsehatra ao anatin'izany. Jesosy malala o, mbola mangataka aminao izay miray saina miray fo eto. Vavaka Jesosy ho an'izay rehetra manana olana rehetra. Olana arak'asa, olana ara-bola, olana izay rehetra misy amin'ny tsirairay avy Jesosy o. Ny amin'ny blocage rehetra, sakasakana amin'ny fiainana rehetra. Jesosy o, ravao izany Jesosy o. Ravao amin'ny hery ny afonao Jesosy o. Faoka Tompo malala o, Ianao Tompo o. Hitondra ny vahaolana. Ianao no hitondra ny vahaolana amin'ny ady atrehinay Jesosy ô. Miady atrehinay tsirairay avy. Ianao dia mpamaha olana Jesosy ô. Hamano izany Ianao amin'ny ora tsy ampoizinay Jesosy ô. Izay dia miandry fa ny valim-bavaka dia efa azonay. Ka dia misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo malala ô. Voninahitra Anao irery ihany. Amena. Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, ndeha tsika ihany koa. Hivavaka, mbola hivavaka tsika ho an'ny mpijangajanga, ny mpangala-badin'olona. Izay rehetra ao anatin'izany, Jesosy hanafaka. Amen. Jesosy malala ô. Entinay am-bavaka manokana Jesosy ao an'ireo mpijangajanga, mpamono olona, mpangalatra. Jesosy ô, ny toerana rehetra misy an'izy ireo dia ifonana eto anatrehanao Jesosy. Jesosy ô, misy amin'izy ireny tsy manana dia manao ny tsy fanao. Jesosy aoka ny famindram-ponao Jesosy ô, hirotsaka amin'izy ireo, hamindra fo amin'izy ireo Jesosy ô. Dia misaotra Tompo. Haleloia. Amen. Miditra amin'ny combat spirituel antsika. Manaraka hira antsika ao anatin'izay. Rehefa antsika miditra ao anatin'ny angatahan'ny Fanahy Masina dia miditra amin'izay fandroana devoly izay. Asanda Yesu no Asanda Yesu no Asanda Yesu Asanda Yesu Anaran'i Jesosy. Tsy inona mitady an'ilay hira za io. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Andriamanitra, zahay zanakao, avy mitoera anatinay. Andriamanitra, masina ianao, feno ny herinao. Andriamanitra, zahay zanakao, avy mitoera anatinay. Andriamanitra, masina ianao, feno ny herinao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Andriamanitra, zahay zanakao. Handroaka antsika andevo sy ny forongany rehetra. Raha ohatra ka efa feno ny Fanahy Masina, nangataka ny Fanahy Masina satria tany am-boalohany efa nangataka antsika ho feno ny Fanahy Masina. Amen. Au-dessus des puissances, au-dessus des Ny andraisantsika ny hery sy ny fahefana zany dia andravantsika ny fanahin'ny famosaviana, satria ny fanahin'ny famosaviana, vakintsika ny Genesisy a, azahoantsika azy Genesisy toko fahatelo. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny menarana dia fetsy noho ny bibidia rehetra izay nataon'i Jehovah Andriamanitra, ary hoy izy tamin-dravehivavy, Aky, efa nataon'Andriamanitra hoe aza ihinananareo ny hazo rehetra eo amin'ny saha. Fa hoy ravehivavy tamin'ny menarana, Ny voan'ny hazo eo amin'ny saha dia azonay ihinanana ihany, fa ny voan'ny hazo eo afovoan'ny saha kosa no efa nataon'Andriamanitra hoe aza ihinananareo, na tendrenareo izany, fandrao maty ianareo. Ary hoy ny menarana tamin-dravehivavy, Tsy ho faty tsy akory ianareo, fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izany andro ihinananareo azy, amin'izay andro ihinananareo azy, dia hihiratra ny masonareo ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo, hahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary hitan-dravehivavy fa tsara ho fihinany ny hazo, dia mahafinaritra sady mahafinaritra ny maso, ary hazo mahatsiriritra hampahendry, dia nantazany ny voany ka nihinanany, ary nomeny koa ny vadiny ka dia nihinana izy. Eto izany dia hatramin'izay io an, efa namitahan'i Satana ny amin'ny sakafo, ny amin'ny hanina. Satria eto dia zavatra hohanina ihany koa namitana an'i Eva eto. Ka tsy ho voafitaka antsika amin'ny sakafo fa mila mitandrina. Ka eto zany ny asan'ny famosaviana dia izany mihitsy no amitahany ary ahazoan'ny olona be dia be ny amin'ny sakafo. Izay mahatonga antsika rehefa mihinana dia mavesatra antsika na rehefa manonofy ny sakafo ianao dia tsarovy fa salan'ny famitahan'ny menarana an'i Eva eto raha vao mandray an'iny sakafo iny ianao ka mihinana ao anatin'ny torimaso. Haleloia. Ka iny sakafo hohaninao iny dia manova le toetranao izy amin'iny. Misy ny nofy an. Sakafo avy amin'i Jesosy. Misy izy mampanonofy anao amin'ny sakafo hoe ity mila hohaninao izany. Fa misy kosa avy amin'i Satana, avy amin'ny mpamosavy. Haleloia. Ka mila antsika zany mitandrina ao anatin'izay satria tsy hoe ny sakafo rehetra, izay ihany koa na nitenenany an'i Jesosy hoe ataovy tonga mofo io vato io, sakafo dia tena ahitany devoly, ahitany irika hanapotika ny fanahintsika, ka mila mitandrina zany ao anatin'izay. C'est dans leur monde ça. Ce qu'ils ont préparé même ça dans les mondes des eaux. Sy sakafo karakarain-dry zareo ataon-dry zareo dia ireny alefan-dry zareo ambony tany. Indrindra ny zavatra efa fermé anaty boîte. Zavatra efa fermé anaty boîte dia mila mitandrina antsika satria ireny indraindray dia ohatra hoe zaza avorté na ohatra izany dia alain-dry zareo dia fabriquer-ndry zareo any dia iny ambonin'ny tany ka ao anatin'izay izany tsika ny sakafo rehetra tafiditra tany anatintsika tamin'ny alalan'ny nofy dia avy ao amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandrava an'izany. Ran'i Jesosy mandrava an'izany. Alléluia. Ary ao anatin'izay koa tsika dia nidroaka ny fanahy famosaviana. Izay rehetra omanin-dry zareo any amin'ny toerana misy an'izy ireo na sakafo io, n'inon'inona io, hanapotika ny ara-pananao dia ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ity alina ity ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hanan-kery aminao izany. Tsy hanan-kery aminao izany. Tsarovy fa rehefa mandroaka ohatran'io tsika dia tonga izy manafoka mialina. Tonga izy manafoka amin'ny alina ka mila zany ny fanahinao tsy ho varimbariana. Amen. Haleloia. Jesosy malala. Jesosy malala etsy dia nidroka ny fanahy famisaviana rehetra. Ny fanahy famisaviana mitondra sakafo Jesosy ao anatin'ny torimaso na physique io na spirituel io Jesosy ao dia efa ravako amin'ny ranao, ravako amin'ny ranao, ranao mandoro, rano Jesosy mandoro, mandoro ny sakafo rehetra izay entin'izy ireo Jesosy ao, izay omanin'izy ireo any amin'ny toerana misy an'izy ireo Jesosy ao, n'inon'inona sakafo fabriquen'izy ireo avy any Jesosy ao, ka tonga nafiany anay, ho entiny amin'ny alina ao anatin'ny torimaso na eny an-tsena Jesosy ao, ka mandria anay dia efa ravana amin'ny ranao, ravana amin'ny ranao, Ràn'i Jesosy mandrava, Ràn'i Jesosy mandrava, Ràn'i Jesosy mandrava ny sakafo rehetra omanin'izy ireo, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, tsy hanan-kery amin'izao alina izao, tsy hanan-kery amin'ny androm-piainana rehetra, rava, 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 rava ny asanareo, rava izay rehetra forononareo avy anatin'ny rano, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery aminay, tsy manan-kery aminay, tempolin'ny Fanahy Masina izay tsy anananao fahefana, arodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, ny autel rehetra tsanganareo any amin'ny tontolon'ny rano, izay rehetra tsanganareo handavoana anay dia efa arodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava ny asanareo, rava ny fironganentanareo, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro ny sakafo rehetra omanin'izy ireo, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, Rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, mandoro ny sakafo rehetra, mandoro ny sakafo tsy izy rehetra, mandoro ny sakafo tsy izy rehetra izay entin'izy ireo hamandrihana anay dia efa rodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Arodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava, rava ny asan'izy ireo, rava ny fironganentan'izy ireo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy mitondra. mitondra sakafo, mitondra famisaviana rehetra fa torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ny avion rehetra entin'izy ireo Jesosy ô, ny avion rehetra entin'izy ireo dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny sakafon'izy rehetra, mandoro ny sakafon'izy rehetra, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao. Haleloia, haleloia, haleloia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Androkantsika ny fanahy famisaviana rehetra, fanahy famisaviana rehetra, ho ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny azan'izy ireo, ny olona rehetra iran'izy ireo, fatorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Jesosy malala ô. Eto Jesosy dia handrava ny asan'ny asan'ny famosaviana, ny asan'ny famosaviana manafoka amin'ny alina, ny asan'ny famosaviana manafoka amin'ny atoandro. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy ny programa rehetra ataon'izy ireo amin'izao alina izao. Efa rodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Tafika ataonareo amin'ny alina. Tafika ataonareo amin'ny atoandro. Efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy olana. Fa tsy hisy olana amin'ny fiainanay Jesosy ô, ny obstacle rehetra ataon'izy ireo dia efa ravanay rondana amin'ny anaran'i Jesosy, rava Jesosy ô, ny tontolo rehetra vesarin'izy ireo Jesosy amin'izao toerana izao dia efa dorana amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao manodidina an'izao toerana izao, ranao manodidina an'izao toerana izao, ranao Jesosy ô. Ny asan'ny famosaviana rehetra avy amin'izy ireo entin'izy ireo Jesosy amin'izao alina izao, torana amin'ny rano, torana amin'ny rano, torana amin'ny rano, ny avion nentin'izy ireo, ny avion entin'izy ireo, torana amin'ny rano, torana amin'ny rano, ranao mandoro, ranao mandoro, ranao mandoro, ranao mandoro, ny avion nentin'izy ireo, ny avion nentin'izy ireo, ny attaque ataon'izy ireo, Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro anareo ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro ny asanareo, ran'i Jesosy mandoro ny asanareo, ravana amin'ny ranao Jesosy, rava sheka rava vava, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, izay rehetra ao anatin'ny sorcellerie mampiasa akanjo, mampiasa kiraro, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy ny asanareo, ran'i Jesosy mandoa, ran'i Jesosy mandoa, ran'i Jesosy mandoa, ny asan'ny famosaviana mandeha amin'ny alina, ny asan'ny famosaviana mandeha amin'ny atoandro, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoa, ran'i Jesosy mandoa, ran'i Jesosy mandoa, ran'i Jesosy mandoa, ny asan'ny famosaviana mampiasa sakafo, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy andorana anareo. Ny asan'ny famosaviana mampikorontana tokantrano. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy ny asanareo. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava ny andavakinelo. Rava ny andavakinelo. Rava ny andavakinelo. Ny asa matinareo rehetra. Ny asa matinareo rehetra. Rava, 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 rava. Tsy ambina, tsy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo be Nazareta. Haleloia. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy mitondra torimasom-panahy rehetra, ny fanahy mitondra fahatezerana, fialonana, fihatsaram-belatsihy, izany rehetra izany dia asan'izy ireo. Ny fanahy mitondra fakamoana, tsy fahazotoana, izany rehetra izany ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô, eto aho Jesosy dia handroaka ny fanahy ratsy rehetra mitondra torimasom-panahy, fanahy ratsy rehetra izay manafika Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao, mandefa ny flesiny rehetra Jesosy, mitondra fahatezerana, mitondra hakamoana, mitondra tsy fahazotoana, mitondra fankahalana, mitondra fireharehana, efa dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asa matinareo, mandoro ny asa matinareo, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra ny fanahy fahatezerana, miongotra ny fanahy fihatsarambelatsihy, miongotra ny fanahy mitondra lolompo, miala, miongotra ny an-davaky ny helo, miala ny fanahy rehetra mitondra torimasom-panahy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, fahavalo efa resy, fahavalo efa resy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Arbosh karabakatatatata. Oria bakaribos bakarabosh bakatata. Oria bakaribos bakatata bakaribos bakatata. Hallelujah. Bakaribos kirbosh karababos karababos. Hallelujah. Bakaribos karababa. Hallelujah. Bakaribos karababos karabalala. Oria bakaribos kirbosh karababos. Hallelujah. Bakaribos Hallelujah. Bakaribos bakatata. Amin'izao fotoana izao tsika nidroaka ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rinana. Mamamamamamamamama. Ny fanahy rehetra, ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy rehetra de la côte, ny Jezabel, ny crocodile, ny esprit de poisson rehetra izao ampiasain-dry zareo na ny poisson ary dia varavao dora amin'ny ran'i Jesosy, dora amin'ny ran'i Jesosy, dora amin'ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô, ranao katabakatabakatabakatabakatabaka, ranao Jesosy ô. Rano Jesosy mandoro ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahy rehetra avy any amin'ny rano. Fanahy rehetra avy anatin'ny rano, fanahy Jezabel, fanahy reine de la côte, fanahy ratsy avy anatin'ny rano rehetra Jesosy, dorana amin'ny ranao ilay mahery, ilay afonao mahery, ilay afonao mandoro, andoro Jesosy ny samy maty izy ireo, andoro ny samy maty izy ireo. Jesosy doro, Jesosy miafinao, doro miafinao Jesosy. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahy Jezabel reine de la côte, fanahy, ny fanahy ratsy rehetra Jesosy tonga amin'ny toilettenay, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro amin'ny toilette io, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro amin'ny lakozia, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro amin'ny chambre, ny afonao, ny afonao, ny afonao, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ary gauche karabakatatatata, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afonao mandoro. Ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro. Ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'ny crocodile, ny fanahy avy any anaty rano rehetra izay ao anatiny mijery any amin'izao tontolo izao, ny caméra-n'izy ireo Jesosy doro amin'ny rano, caméra caché rehetra amin'izao trano izao, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, ka mijery ny fiainanay dia efa dorana amin'ny rano Jesosy, fahavalo efa resy, fahavalo efa resy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny fiainako, dorana amin'ny rano Jesosy, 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 ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny herinao Jesosy, dorana mpatapaka azy ireo any an-davaky ny helo, ny fanahy ratsy rehetra Jesosy manafika anay, rava, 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 rava ny asanao, rava vokaretina, rava amin'ny rano Jesosy. Haleloia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika. Andravantsika ny fanahy rehetra makendrika biby. Avoa amin'ny anaran'i Jesosy, foano amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia Jesosy. Etsy Jesosy handroaka ny fanahy rehetra maka endrika biby rehetra Jesosy. Ny fanahy rehetra maka endrika saka, alika. Efa dorako amin'ny ranao, foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ny fanahy rehetra maka endrika biby rehetra Jesosy. Ninino Jesosy manao efa dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao. Dorana amin'ny rano, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro, fanahy rehetra makendrika biby rehetra Jesosy, doro amin'ny rano, doro amin'ny rano. Doro amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy mandoro. Mandoro. Mandoro ny samy matin'izy ireo Jesosy ô. Mandoro ny samy matin'izy ireo Jesosy ô. Alléluia. Alléluia. Doro Jesosy ny rano. Doro ny ranao Jesosy. Doro ny ranao Jesosy. Doro ny ranao Jesosy. Doro amin'ny ranao Jesosy ny fanahy rehetra maka endrika biby rehetra Jesosy. Foanako amin'ny ranao. Foanako amin'ny ranao. Rano manao foanako izany Jesosy. Haleloia. Androakantsika ny fanahy bibilava, androakantsika ny fanahy. Fanahin'ny dragona, tapatapa amin'ny sabatra maherin'i Jesosy satria manana sabatra antsika nomen'i Jesosy antsika. Tous les esprits des serpents, des dragons, je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Esprit des dragons, l'esprit des serpents, je les détruis, je les détruis, je l'arrache leur bouche, je l'arrache au nom puissant de Jésus. Je les détruis, je les détruis, je les détruis dans les liens des enfers au nom puissant de Jésus. Tous les esprits. Je vous chasse tous les esprits des serpents. Je vous chasse tous les esprits des dragons. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Tous les esprits qui prennent forme des animaux, qui prennent les formes des oiseaux. Dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao. Rano Jesosy, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro. Mandoro ny ranao Jesosy, manafaka ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ranao le masina, ilay ranao marina Jesosy, mandoro ny asan'izy ireo, mandrava ny asan'izy ireo, mandrava ny firongan'enta foron'izy ireo any amin'ny fiainantsika. Jesosy malala, doro, doro amin'ny ranao, doro amin'ny ranao, doro amin'ny ranao. Ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy. Je les chasse tous les esprits des animaux. Je les chasse tous les esprits des serpents. Je les chasse tous les esprits des dragons. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans mon corps. Sortez au nom de Jésus. Sortez au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des serpents, les esprits des bois, tous les esprits qui prennent forme des animaux. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les chasse, je les chante dans les déserts, tous les esprits des animaux, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. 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 Chasse-les, papa. Chasse-les, papa. Chasse-les, Seigneur Jésus. Chasse tous les esprits des animaux. Chasse-les, papa. Je chasse. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Détruis-les, papa. Détruis-les, papa. Détruis votre fait. Détruis votre fait. Détruis votre fait. Ton fait détruis. Ton fait détruis. Jésus, Tous les esprits des animaux, papa, brûlez par ton feu, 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 par le feu de Saint-Esprit, par le feu de Saint-Esprit. Brûlez, brûlez, brûlez au nom de Jésus, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy manambady a. Alléluia. Foano amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery amin'ny vatanao, tsy hanan-kery amin'ny fiainanao, satria ianao tempolin'ny Fanahy Masina. Amen. Jesosy malala ô, izay dia handroaka ny fanahy manambady. Roahana izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Roahana izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Handrava antsika ny andriamanitry ny bala rehetra, ny andriamanitry ny bala izay tsy miteny any amin'ny firenentsika. Arodantsika izay toerana fantatsika fa misy azy. Amen. Jesosy malala. Jesosy malala midiritsetra anao. Alléluia. Ny Andriamanitry ny bala izay hitanao mitsangana izay fantatrao arodano amin'ny anaran'i Jesosy. Fa nomena ny hery sy ny fahefana antsika. Omena fahaiza mitady hira ao anatin'izay. Jesosy malala ô. Etsy Jesosy ô. Dia handrava ny fanahy manambady rehetra izay tonga manafika anay, hitady hanafika anay Jesosy dia efa ravany amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava ny asanareo, rava ny fironganetanareo, fava ilay farisanareo, fava ilay farisana ny davaky ny helo. Tsy manan-kery amin'ny fiainanay, tsy manan-kery. Rava, rava, rava. Rava, rava ny asanao, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala, ravao amin'ny anaranao Jesosy. Jesosy malala. Izany fanahy manambady dia efa potehina amin'ny ranao Jesosy. Potehina amin'ny ranao Jesosy. Potehina amin'ny ranao Jesosy. Potehina amin'ny ranao Jesosy. Potehina Jesosy amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. Rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, mandoro mandrava, mandrava ny Andriamanitry ny bala rehetra, mandrava ny Andriamanitry ny bala rehetra. Jesus. Jesus. Toro amin'ny ranao Jesosy ny asan'ny fanahy manambady manafika anay Jesosy. Toro amin'ny ranao. Toro amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro anareo. Rano Jesosy mandoro anareo. Toro amin'ny rano Jesosy. Toro amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Izany fanahy manambady eto Jesosy ao dia mba tapatapao amin'ny sabatra ao, doro amin'ny rano, doro amin'ny rano any an-davaka ireny, doro amin'ny rano, doro amin'ny rano Jesosy, doro amin'ny rano Jesosy. Toro amin'ny ranao Jesosy ô. Toro amin'ny ranao ny fanafodin'izy ireo. Toro amin'ny ranao ny tafika ataon'izy ireo. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Haleloia. Jesosy malalo toro amin'ny ranao, foano amin'ny ranao Jesosy. Toro amin'ny ranao, foano amin'ny ranao Jesosy ny fanahy manambady. Toro amin'ny ranao, toro amin'ny ranao. Je vous chasse, je vous chasse au nom puissant de Jésus. Toro amin'ny ranao Jesosy ny asan'ny fanahy manambady rehetra. Avao amin'ny ranao, avao amin'ny ranao, avao amin'ny ranao, avao amin'ny ranao, avao amin'ny ranao. Avao amin'ny ranao mahery Jesosy. Dieu proclame. Haleloia. Misaotra Jesosy. Voir ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera. Karabashirabakatota bakaribashiraba. Karibas karabas karabakarabas karababos. Ekarabas karababos. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Haleluya. Haleluya. Rabashirabakatota bakatota bakatota. Haribos karabas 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 karabas. Rano Jesosy mandoro, rano Jesosy manodidina an'izao toerana izao, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, mandoro ny asan'ny devoly rehetra, mandoro ny asan'ny satana rehetra, izany maiza rehetra avy any amin'ny fiainantsika rehetra, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, ny atmosfera izay notohin'izy ireo Jesosy dia efa ravako amin'ny rano, ravako amin'ny rano, rano mandoro, rano mandrava, rano mandoro, rano mandrava, rano Jesosy, potehina amin'ny rano, potehina amin'ny rano, ny asa matin'izy ireo, firongan'entan'izy ireo, ny fanafody ampiasain'izy ireo, torana amin'ny rano, ny Andriamanitra ny bala rehetra tsangan'izy ireo Jesosy, arodana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, arodana ny Andriamanitra ny bala rehetra, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava, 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 torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy. Jamais il sera. Katabaka, tabaka, ribos, kabaka, ribos, kabos, karabos. L'agneau sur le Haleluya. Karabos, karabos, Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Misaotra Jesosy ny amin'ny rano. Rano Jesosy mandoro. Mandoro ny asa matin'izy ireo. Mandoro ny tafika rehetra ataon'izy ireo. Tafika rehetra Jesosy ataon'izy ireo. Doroko amin'ny rano, doroko amin'ny rano, doroko amin'ny rano. Rano mandoro. Toro amin'ny ranao Jesosy, toro amin'ny ranao Jesosy, toro amin'ny ranao Jesosy ny asa matin'izy ireo foron'izy ireo, toro amin'ny ranao Jesosy, toro amin'ny ranao Jesosy, izay rehetra foron'izy ireo Andriamanitra des ténèbres Jesosy efa fanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, ny olona rehetra alefan'izy ireo, ny olona rehetra alefan'izy ireo Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy, rano Jesosy. Esprit géant rehetra, ny esprit géant rehetra, ny kodina amin'izao tontolo izao dia efa. Dorako amin'ny ranao. Rano Jesosy mandoro anao. Ranao Jesosy ô. Dorana amin'ny rano Jesosy. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Dorana amin'ny ranao Jesosy. Te bénit. Dorana amin'ny ranao. Je sais, je sais. Dorana amin'ny ranao Jesosy. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Jesosy malala. Doro amin'ny ranao ihany. Doro amin'ny ranao Jesosy ny fanahy rehetra. Ny fanahy rehetra Jesosy rano izy ireo Jesosy nandavo anay hanapotika ny fiainanay Jesosy fa doro amin'ny ranao. Doro amin'ny ranao. Doro amin'ny ranao. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Doro amin'ny ranao Jesosy. Je sais que tu es là. Doro amin'ny ranao Jesosy ny asan'izy ireo. Doro amin'ny ranao Jesosy ny asan'izy ireo. Rano Jesosy. Amour de Dieu. Je sais que tu es là. Doro amin'ny ranao Jesosy. Que tu es là, ami fidèle. Doro amin'ny ranao Jesosy. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Karabosy, karabosy, karabosy. Mon âme te bénit. Hallelujah. Je sais. Mon âme. Mon âme. Mon âme te Karabosy, karabosy. Sitraka. Seigneur des Seigneurs, mon âme, mon âme. Seigneur Jésus, Hallelujah. oh ressuscité. Hallelujah. Karabosy, karabosy. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut Hallelujah. t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais, tu es là. Mon âme te bénit. Seigneur Jésus. Oh, Prince de paix. Je sais, tu es là. Mon âme. Haleloia. Misaotra ny Tompo amin'izay vavaka sy rehetra narahantsika teo izay. Hamarana ny fotoanantsika. Hamarana ny fotoanantsika. Haleloia. Sekera anankiray. Haleloia. Miaraka hira antsika dia antsika mamarana ny fotoana. Psaume 91. Araka hira antsika dia antsika mamarana fotoana. Hallelujah. Jesosy o famonjena antsika zay mpanota hiala amin'ny ratsy. Nomeny Ray Tsitoha Jesosy o famonjena antsika zay mpanota hiala amin'ny ratsy. Velona ilay Tompo tia, mifaly sy mihoby, voavotra ny aina, handova ny an-danitra. Mifaly sy mihoby. Handova ny an-danitra. Aleloia, velona Jesosy. Jesosy nombona noho ny helotsika tamin'ny fahotanana. fahotana rehetra vitantsika. Jesosy nohombona noho ny helotsika tamin'ny fahotana rehetra vitantsika. Velona ilay Tompo tia, mifaly sy mihoby. Avotra ny aina, hanova ny an-danitra. Velona ilay Tompo tia, mifaly sy mihoby. Ho avotra ny aina, hanova ny an-danitra. Amen Amen velona Jesosy tsika andeha hamarana ny fotoana tsika saotra ny Tompo lehibe ny amin'ny fanatrehana finaritra dia ho azy irery ihany satria izy nanomboka teto izy koa no mamarana Alléluia Rainay tsara indrindra any an-danitra misaotra anao mankalaza anao izay Jesosy ô. Misaotra anao lehibe indrindra ny fahatanterahan'ny fotoana niaraka taminay teto ianao. Mankasitraka Jesosy ô fa tsy ny herin'ny tenako fahaizako fa ny fanahinao masina no mitarika. Misaotra mandrakariva Jesosy amin'ny zavatra rehetra. Petraky ny am-pelatananao koa Jesosy ô. Izay petraka am-pelatananao koa Jesosy izao alina izao Jesosy ô. Omenao torimaso mamy izay voavela heloka avy aminao Jesosy malala ô. Omenao torimaso mamy izay ho lavitra ny loza, lavitra ny ratsy, lavitra ny fakam-panahy, lavitra ny fihevitra ratsin'i Satana Tompo ô. Arovy izay raha matory, arovy izay rehetra ataonay Jesosy, rakofy amin'ny ranao masina izay. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa foano Tompo ô. Izay rehetra tsy nambolenao amin'ny fiainana fiainanay dia laviro anay Tompo malala ô. Tompo ô. Raha hifoha maraina koa izay rahampitso maraina dia mbola apetraka aminao tontolo andronay rehetra Jesosy ô. Eo ambany fitantananao. Misaotra anao Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Alléluia. Alléluia misaotra Tompo. Amen, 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 amen. Deraina Jesosy amin'ny fahatanterahan'ny fotoana teto na dia efa manafoka fahavalo. Havaly efa resy ianareo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen, tahin'i Jesosy daholo an. Dia rahampitso indray ny fotoanantsika tahaka ny ora tandroany an. Raha sitrapon'i Jesosy Kristy Tompo. Tahin'i Jesosy daholo Tompo.